tsy manamarina zany dia soniavany Bernard Cazeneuve, ministra ny tany frantsay tamin'ny fotoan'androny, sy Manuel Valls prime ministre. Zany hoe tena misy pirofo mazava tsara, Le Monde efa nyteny zany hoe tena frantsay. Zay no resiko, frantsay Andriamatoa Andry Rajoelina, dikan'izay a voafehan'ny lalàna frantsay ihany koa. Inona le zava-dehibe ao anatin'le lalàna frantsay? Ny tena tsy nianatra lalàna fa amitsika mpanao gazety a dia mikarotsika ny voatenao dia hoe rehefa frantsay ianao ditony hoe naturalisation tona fa manary zany ianao ny citoyenao zany amin'ny firenena ny avinao a dia manao engagement ianao ary tsy afaka ny hoe miaro tombotsoana firenekafa fa tsy maintsy tombotsoa Frantsa no arovanao satria ianao zany lasa mandohetra ny Frantsa. Ianao zany lasa tsy maintsy manaiky ny lalam-pandrenana frantsay. Ianao zany tsy maintsy manaiky ny mombamomba ny la Frantsa. Raha Frantsa no raisina ohatra moa zany satria Frantsa no resahana eto. Inona ny idiran'ny resaka hoe malagasy ny malagasy ny ray amin'izany resaka lalàna zany. Zany hoe Andriamatoa Andry Rajoelina zany a amin'ny lalàna eto Madagasikara dia tsy maintsy voafehan'izay. Bebe article 42 article an'izao article an'izao ary ny lalàna frantsay ihany koa dia fe azy maniry azy zay le izy zay any aloha zany nipetrahan'le resaka fa tsy resaka sentiment io fa ny antsika malagasy mantsy rehefa mizahatra ohatran'izao dia le fihetsem-po zany lololovina ary io hoain'ny mpanao politika amin'ny lalaoany io fihetsem-po io namana inika azy efa vavolombelona zany vavolombelona zany maromaro nefa crise teto amin'ny firenena ny lalovantsika fa izahay mpanao gazety tompoko dia mahita hoe ny fihetsem-po ny malagasy no lolovin'ny mpanao politika. Tsy fihetsem-po zany ny tokony hijerena azy fa ny lalàna ihany. Tsy misy mandrara ny teratany malagasy hoe akany naturalisation fa le resaka hoe ianao zany nanao an'izay acte zay amin'ny sitraponao nefa ianao hiditra hifaninana amin'ny fifanana président république. Zay mahatonga an'ireo 240 reo hitambatra hoe reo samy manany atokony samy manany foto-kevitra hijoroany fa mitambarana dia izay le niteneniko zay hoe tsy tokony miditra ato anatiny ty fifanana fa tokony ho ara-dalàna ilay fifidianana ara-dalàna zay no tadiavin'ny rehetrarehetra zay ka ny Andry Rajoelina moa zany sy mipomba anazy raha ny nitenenindreo tao amin'ny arena tamin'ny fakomaly dia hoe zay dia rosy ihany zaho ozy tsy afaka anaiky tsony ohatrany tamin'ny 2013 hoe nasaina nyjanona zay mantsy le victime zany izy dia nini raha azoko tsara dia resaka nini mihitsy tamin'iny fa amin'ity ohatsy izy za tsy anaiky tsony zavatra samihafa le izy tsy mitovy mihitsy ary tamin'ireny fotoan'ireny izy zany hoe tenen'ny misy président africain zany ny resaka taminy hoe ianao tokony hijahana sinsisisisy dia lasa hoe lasa sandaina le filatsahako fidiana mbola resaka sentiment ihany zany zay le izy zay fa ny amin'ity tsy zay mihitsy ny amin'ity dia mazava tsara hoe misy lalàna mipetraka eo dia iny no arahana alefako lavidavitra kokoa ndeha raha atao hoe ny Andry Rajoelina zany efa frantsay izy tsy afaka miala amin'izay aloha izy fa frantsay izy misy ny amin'ny Bernard Cazeneuve ao misy ny amin'ny Manuel Valls le taratasy frantsay izy zany dia ao amin'ny fomba ahoana moa zany hoe izy latsaka président ny Madagasikara dia hoe raha filoha zany ianao teratany frantsay voafehan'ny lalàna frantsay nefa ny andraikitry ny filoham-pirenena raha tia Madagasikara dia mitana ny secret d'état mitana secret défense secret d'état tsy ambara-pelim-panjakana secret défense tsy ambara-telo-piarovana ny filoham-pirenena filoha faratapany marobonina-pirenena filoham-pirenena no filoha faratapany finombonina filoha faratapany ny folo alin-dà ny filoham-pirenena no filohan'ny filan-kevitra ambony mpitsara andraikitra telo lehibe reo miampy le hoe secret d'état sy secret défense ianao nefa teratany frantsay zay ane io le atao hoe manana zopirenena frantsay na teratany malagasy azy zay ane io manahirana io dia lasa mivoaka amin'izay le ka zay tsy manaiky an'izany fa nyrazambe anay vonono frantsay na ndevoza amin'ny frantsay nanao sotiky lasalasatra any amin'izany le resaka zany hoe ny lalàna zany amin'ny firenena anankiray matonona sina lalàna dia tokony arahana fa tsy loloavana amin'ny resaka fihetsem-po le izy
zay zany tena tiako asongadiny eto tsy lolovana resaka fihetseham-po satria malagasy be fihetseham-po fa rehefa lalàna dia lalàna jereo mba azo ny Sarkozy enjian'ny lalàna aferan'zao tsika mpanao ny gazety maharaka tsara an'izay ny eto Madagasikara ihany koa zany ny eto manahirana satria hoe nahoana rehefa olon-tsotra tsy mba manana hoe manana maiza azy eo anivon'ny fiarahamonina ohatra hoe mpamboly mpiasa tsotra ampiarana ny lalàna tsisy atakana rehefa zay lalàna dia zay ny lalàna fa hoana ny misy fitongolanana lizy na hoe modina tsita ka natonga nyty resaka ny firenena ohatran'izao ity zany dia zay hoe zay le kahan'Andriamatoa Iany Rajoelina zay ananekeny ny ACC milatsany ary le nazahoana le certificat de nationalité mifandray daholo zany rehetrarehetra zany dia avy eo koa moa ny filohan'ny Antemerandoholona ndre ataontsika hoe ny alabala za tsy anao na nodinganina zany rehetrarehetra zany no mazava mihitsy mantsy le izy hatramin'izao rena rabe mananjara inona ny tena nitranga atao fa dia hoe na le taratasy io le resaka le taratasy napetraky ny filohan'ny Antemerandoholona tsisy nahita ilay certificat de nationalité eny amin'ny ACC tsy nisy nahita dia io le adevitra zany fa tsy mety vita zay namanainka azy dia zao fanabadona ny malagasy zany fanabadona ny malagasy satria zao raha ohatra ianao miteny hoe firenena mandala ny demokrasia dia ny vahoaka zany no Andriamanjaka fomba fiteny moa zay ny vahoaka no Andriamanjaka zany hoe mila fantatry ny vahoaka io tsisy anavahany io na pomban'ny Rajoelina na pomban'ny Ravalomanina na pomban'ny Rajaonarimampianina na pomban'ny Andry Robelina na pomban'izy tsisy anavahana fa rehefa hoe vahoaka malagasy dia mananjo afantatra ny rarahan'ny firenena fa za zao manontany na manahenika aza firisan-jaton'ny arenan-kibon'ny tany eto Madagasikara fantatry ny vahoaka malagasy tena tsara felika zay fanontanianao zay satria fitaizana ara-toe-karena mantsy zany namana misy namana hoe spécialiste momba ny lavanilina fa firisan-jaton'ny arenan-kibon'ny tany eto Madagasikara fantatry ny malagasy ny quantité sy ny qualité ny abetsahany sy ny hatsarany sy ny vola tokony raha vadika vola zany dia ohatrinona tsy fantatry ny malagasy zany okitsika tsy andainga fa na izako anao gazeta na namanainka aza tsy mahalala an'izany so dia hoe iteny eto tombatomba no azontsika tombatombana foana ka rehefa misy an'le tafaporitsaka fa nitsita zany tsitatsika hoe ahoana ity no amaranako azy amin'ny eo ihany kalma fotsiny aloha nandinika zany nandinika hoe fa maninona moa zany ny Andriamatoa Iany Rajoelina no atao hoe mijorony io atao hoe heviny io zany hoe maninona no mijorony analiziny atsika dia niezaka zany teny hoe ipetraka eo amin'ny toerana ipetraka eo amin'ny toerana satria tsy fantatrao zany raha ohatra ianao ty vela tsy fampiny le mangarahara no manosika atsika amariparitra no mety ho kisarisary ny zavatra rehetra mety any ambadika any mahatonga le zao le izy be de be ny fanontaniana mila valiny nandritra ny fotoana ny tondrano be de be ny fanontaniana mila valiny mila précision nandritra ny 5 taona izay nitondrana Andriamatoa Iany Rajoelina zany hoe izy foana moa voatonana fa le régime mihitsy ohatra nahoana le fitondrana tsy navita nanao fifidianana lehibe amin'ny faritra inona nisy antony lehibe ve teto amin'ny firenena vao nanterina Andriamatoa Jean-Eric Rakotoarso filohan'ny ACC teo aloha faraparany iny hoe tokony efa natao le fifidianana lehibe faritra zay provisoire ihany vonjy maika ihany nanekena le gouverneur vonjy maika ny soratra any any amin'le délai raisonnable koa moa izy ny ACC tao anatin'ny didina voakany iny dia iny le ACC zany hoe eny ara fa ok dia ny olona ny tsy sasany teny vonjy maika nandeha le fotoana nandeha le fotoana nametra-pialana ihany Andriamatoa Iany Rajoelina mbola gouverneur anao eo mbola gouverneur anao dia ahoana zany le vonjy maika lainga zany amin'ny voaka malagasy zany zay dia fa lainga zay zany le fantaniana valiny ary zay zao ilambala zay tena ilana valiny mazava tsara mihitsy satria zao malagasy malala an'izay ny fanontaniana mipetraka ihany koa ary mila valiny mazava dia ity ahoana moa ty resaka Wagner ty mpanao gazety any velany
no miresaka ny hoe Madagasikara tafiditra ao anatin'izy io zany tsy fantatra koa hoe ny frantsay ve ny te androty sa hoe se ahoana fa mpanao gazety any ivelany no mamoaka hitantsika rehetrarehetra hoe reto ny firenena afrikanina miara-miasa amin'ny Wagner tsy andany fotoana lavabe tsika hoe inona moa zany Wagner zany fa zao ny frantsay koa aloha zany zao dia efa ratsy ny fifandraisana amin'ny Russie Madagasikara nefa ohatra miditra salega ao anatin'le izy zay tsy sababaka eo eo analizy tsika mampanao gazety mijery ny eto tsika ary mijery ny any ivelany ihany koa mila fanazavana mazava zany le izy anie tsotra fotsiny hoe miara misy fandraisana amin'ny Wagner ve le régime sa tsy misy raha ohatra hoe misy dia inona ny antony aza vao raha tsy misy moa zany dia tsy misy zay zany zao mila fanazavana zany satria manahirana be io resaka io manahirana be hatrany Mali sy ny rehetrarehetra isika nefa ao anatin'ny vondrony resam-pirenena ka ny politika internasionala tsy vita amin'ny sababaka tsy vita ny resaka fa ianao zany ninona miseho any na misy Wagner na tsisy Wagner ianao zany amin'ny mampitondra anao dia anjaranao no miaro ny tombontsoan'ny firenenao miaro ny tombontsoan'ny firenenao fa tsy hoe ndeha anara-dreny rano sao dia bedin'ny Rosia ao fa ndoa neutre kely amin'le fanapahan-kevitra tany amin'ny Nations Unies manaraka ianao teratany frantsay miaro ny tombontsoan'ny Frantsa ianao zany ahoana ny arovanao ny tombontsoan'ny malagasy amin'ny resaka île Eparsa ohatra ny Macron nataony tonga aloha isisy la France iny anie tena ohatrany hoe velo-kanota tena ohatrany mbola tsisy réaction officielle no navy amin'ny maillot malagasy na présidence tokoa taorianany iny na anarena rabenananjara ary tamin'ny volana janoary tsy haiko nareo rehefa mandeha mantsy fotoana dia ohatrany hoe adiny reny satria hoe aty amin'ny nationalité tsika satria resaka nationalité fa reny zany tsy azo adiny reny asa raha naharaka an'iny namana endrika azy tamin'ny volana janoary fiaravana tratra ny taona dia niona tamin'ny tafika nabakabaka sy ny tafika an-dranomasina frantsay Macron an'le fanazavana dia zao ny tenen'ny Macron filoha frantsay hoe manomboka izao izy izy i Frantsa dia tsy maintsy miaro ny tombontsoany amin'ny fomba rehetra indrindraindrindra any faritra pasifika sy any amin'ny faritry ny Oceana Indiana na isinina na isinina dia hiaro zany i Frantsa ary zay no message zay dia ampitaina mivantana aminareo tafika nabakabaka sy tafika frantsay tafika andranomasina gaga be teo ambony sesa satria zany minakinan-javatra eo dia nandeha ilay izy dia taitra be nahita an'izy hoe maninona île Eparsa tafiditra ao anatiny eo aty natonga hatrany amin'ny conflit tena hoe azo zay hoe conflit hoe fandritahana ary satria nisy samby sinoa sy tonga taty midikiditra taty zany dia tsy zakan'ny frantsay mihitsy le izy zay zany le zavatra nitranga dia hoy aho hoe raha ohatra ka olona na Andriamatoa Iany Rajoelina na tsy Andriamatoa Iany Rajoelina na olo-kafa io miteny hoe mitaky ny fiverenan'ny île Eparsa amin'ny Madagasikara efa nyteneniny azy nanoloana Macron tany amin'ny Élysée foatra niodikodona amin'ny Macron fotsiny tsy dia hoe niraisina ino no niteraka an'le réaction fahatongavany filoha frantsay taty amin'ny île glorieuse zay indrindra ahoana moa zany no fomba irovana na hoe hitakina ny fanana amin'ny Madagasikara nefa ianao frantsay zay ambaran'le 20 cm ozy mantsika Iany Rajoelina hoe le 20 cm ty apostle problema mihitsy satria ahoana no ahafahanao zany hitaky an'ireo nosy ireo nefa ianao voagejany lalàna frantsay tsy ahafahanao miodina tsy na miodina re fa hoe io ny lalàna asa raha namana endrika azy amin'ny fomba ahoana dia valiny dia tsotra fotsiny hoe le toriteny Pasteur ka ny Tsonjombe hoe ianao ve hifanehitra amin'ny la Frantsa amin'io zavatra fatrianao izy dia iny lay feikevitra amin'ny firenenany kambana tamin'ny 13 décembre 1770 13 décembre 1975 efa nisy feikevitra dia iny tokony arahana zany rehetrarehetra zany mila fantatry ny vahoaka malagasy fa manoloana ny toe-javatra ohatran'izao zany dia tsotra le izy amin'ny tinina azy namana endrika azy hoe tsy tokony no lasa ohatr'izao ny fiainan'ny pirenena eto Madagasikara fa vokatry ny
tsy fipetrana tsy fampiarana araka ny tokony izy an'izay resaka lalàna zay foana état de droit reny nefa tsy enjery tenen'ny resa-pirenena état de droit firenena tandalàna fa aiza le firenena tandalàna ho an'iza iza ny tokony ampiarana an'le lalàna ary iza ny tokony ampiatra an'le lalàna malagasy rehetrarehetra ary io tenany hoe tsisy ambony lalàna zany marina iny fa vokatry ny tsy fanarahana n'le lalàna sy fametrahana n'le resaka hoe fihetseham-po sentiment mahatonga an'izao rehetrarehetra zao de ozy moa zany Andrajoelina hoe za de tsy misy asakana ozy izy amin'ny firotsahana amin'io satria zava-nandefitra tamin'ny 2013 tsy misy asakana zay zany ny vodikeviny azy zay fa ny kandida araka ambin'ny folo ko de araka ny narahantsika de tsy anaiky hatramin'ny farany tsy anaiky hatramin'ny farany satria manana fodikevitra iraisana tsy resaka sentiment zany fa tena hoe fodikevitra de ahoana zany ny toyany fanontaniana petrakintsika mpanao gazety zay zany le fanontaniana misokatra zay tsara mihitsy namana Rina Rabemananjara nitondrana an'izay atao hoe santanambavarano no fanazavana ihany koa ny saim-bahoaka satria adiditsika mpanao gazety ihany koa zany amin'ny famakafakana zay atao isika no manana sehatra afahana mitondra famakafakana afa ny olo-pirenena mandanjalanja ny zava-misy araka zany satria stratégique fanontaniana farany fotsiny faraparany fotsiny misy ny secret collectif de candidat rehetra mitoy androany moa zany izy io tramonomaly de misy resaka zara raha misy manaraky nareo zara raha misy manonana ankilan'izay zany sikatokana fotsiny vazovazo moa le hoe sikatokana fa hoe claqué droit fotsiny zany ny andriamateur Andrajoelina dia fiain'olona ry amin'ny arena de ohatrany hoe fandroritana zany ny sasany moa efa misy manindry mihitsy hoe ajanondro zalava tsisy manaraka misy namana mpanao gazety solomavambahoaka miteny an'izany hoe raha zany areo ajany fa tsisy manaraka le izy an'le corrective zany hoe tsy masaka izy ty ry zalahy de antany azoko be Rina Rabemananjara ao anatin'izay ahoana no fahitanao an'izay kisarisary tsy atao mahagaga fitenenana oatra zany tsy atao mahagaga mihitsy mipetraka amin'ny maha-olo-pirenena mipetraka amin'ny mampanao gazety satria tsy atao mahagaga satria samy mivoy ny samy voy ny azy zany ary zao le izy tsy resaka hoe isa hoe betsaka na kely tsy zay le izy fomba fijery azy fa hoe inona ny marina aiza misy marina ao zay aiza misy marina aiza misy fahamarinana fotokevitra ijorony ny collectif ave candidat sa ny voizany rehefa atao Andrajoelina sy ny mpanaraka azy aiza misy marina fa tsy hoe aiza misy olona betsaka zany hoe le olona betsaka io ihany azo ijerena ihany fa zao tsy manazava na inona na inona hatreto aloha fa zao manazava indray io rehefa tsy asianao sakatsakana rehefa tsy asianao sakatsakana rehefa tsy asianao an'izao rehefa tsy asianao fa ajainao tsara zany ny fotokevitra amin'ny hoe firenena demokratika ohatra hoe miaramila tsy hoe miaramila folo alin-da le miaramila mantsotra ny vozay foana fiteny fa le folo alin-da rehefa tsy manindrona pinehana saint président le folo alin-da tena manao ny andraikiny amin'ny maha hoe maintien de l'ordre de raha mipetraka amin'izay dia tsisy manakatsakana ny fiarahana politika azo refesina amin'izay izy refesina amin'izay zay le izy zany fa tsy hoe tonga de atao hoe hitsindalana fotsiny fa raha vao lasa hitsindalana izy de hoe lasa tehizaina amin'izay koa le malagasy fa ny azy zany de tsotra aiza misy marina amin'izao toetra raha rehetrarehetra fantatsika ny lalàna fantatsika ny zavatra nitranga sy ny zavatra iainana amin'izao fotoan'izao tonga ho azy hoe ny fiaraha-mientan'ireo candidat raika ambin'ny folo sa mazimazia za mino fa tsy mazimazia mihitsy io fa zay le fitambaran'izay le hoe maneho ny fiarovana ny tanindrazana zany fiarovana ny tanindrazana zany raha mbola miteny ty tanindrazana de zay zany ny tokony hanabeazana ny olo-pirenena hanabeazana ny malagasy
hoe rahapirenena azo atao resaka fihetseham-po fa mila mahafantatritsika ary misy andraikitra ny olo-pirenena koa eo namanenty azy tena maranako azy fa keo ny nalam-pandrenana za zany zao mba manan-kevitra efa ndresahaka anty rehefa misy ohatra tokantrano vao miorina soratra any amin'ny fisoratam-panambadiana any amin'ny commune dia inona no azan'le mpivady tsy boky mpianakaviana fa ampiarao boky mpianakaviana na hoe beresaka hoe ireo mpanao gazety reo beresaka tsika mitondra tafiditra ao anatin'ny fitaizana ny olo-pirenena tafiditra ao anatin'ny fitaizana zany fa raha ny olo-pirenena rehetrarehetra feno taona hoe majeur no manana lalam-pandrenana amin'ny teny malagasy amin'ny teny malagasy dia tsy zao ny zavatra nitranga tsy izao ny zavatra nitranga satria iaoatra izay mieritreritra hoe andikan'io mba mieritreritra le olo-pirenena efa manana io ary vakina le izy dia tonga dia mazava be dia mazava be ie misaotra anao rina rahabe mananjara mpanao gazety namana moa zany tsy mialonjafy moa ny fandaharantsika izy mpanao gazety voalohany fa efa eto amin'ny studio amin'izao fotoana izao mpanao gazety Siratolo Janary mpanao gazety Fanirajafy Manantary ihany koa hiakatra ety amin'ny plateau ety efa misy vahiny mirahalahy ihany koa tonga eto avy ary keo misy mpandraraha avy any amin'ny faritra Savahiny ny tontolon'ny vanilla sy ny sisa no resahantsika eo rehefa avy eo ny raharaham-pirenena ihany koa zany ok rina voraro sondrendra mahafinaritra ranga fandimbiasana ny toerana eto amin'ny plateau eto fa zao mpitaina ihany moa ny fivoarany vaovao dia miakatra ety ny mpanao gazety nanao fanambarana ny préfet Antananarivo androany maraina ny resaka momba ny namaly zany azo atao le bebe kely ve rédacteur en chef Clarisse Razermanana mba afahako mamaky azy ihany koa eto amin'ny plateau dia atao mbola tsy dia hitako zay vao hitako tsara ty zany notona vahoaka ny préfet Antananarivo namaly an'ireo solombavambahoaka enina menada voafidy teto Antananarivo renivohitra ny antony izy ty dia hoe fandavana ny fanatanterahana tatitra amin'ny vahoaka ny sabotsy 7 oktobra ho avy izao eny amin'ny kianjany 17 May eny Analakely izany taratasy napetraka ny 4 oktobra afaka omaly zany 7:24 ny mikasika ity dia voalohany aloha zany dia zone commercial ozy ny préfet ny toerana eny Analakely sy ireo faritra rehetra manodidina azy ka maro ireo mpivarotra ny sabotsy ka voatotoina ny zofototra ananan'izy ireo liberté de circuler zay zany ny anatso aloha misy voadingako izy teo zone commercial dia nyresaka arabarotra ao zany ho very fitadiavana manaraka izany dia toerana maro mpivezivezy iny ary betsaka kokoa ny mampiasa lalana amin'iny faritra iny andavanandro fa indrindra ny asabotsy ka ho voatotoina ny zofototra ananan'izy ireo zay zany antony faharoa hoe le olona mivezivezy ny voalohany zany dia le mpivarotra mandehandeha faharoa le olona mpivezivezy zany dia ny fahatelo farany dia eo mbola mpahatsahivana anareo tompoko fa noho ny fitandronan'ny filaminana ary koa ny fikatsahana tombontsoa raisany be sy ny maro manoloana ny toetra raha misy amin'izao fotoana izao dia raisiko adidy ny manakana anareo tsy hanao io etsika eny amin'ny kianja 17 May amin'ny dady voalaza etsy ambony io dia misy fanamarehana io zany nataon'ny préfet Antananarivo azonareo atao tsara manatotosany fikasanareo aiza le toerana teo ho namana teknisianina eny amin'ny Magro Tanjombato ny toerana anaovana ilay tatitra amin'ny vahoaka Magro Tanjombato moa ny préfecture miarabanao Siratolo Janary aloha sady eto amin'ny efa eto plateau ihany namana mpanao gazety sy Ratolo Janary amin'izao fotoana izao iny aloha ny vaovao sy amintsika miteny zao ny analysenao manoloana ia voalohany teny dia miara-banareo zay eto rehetra ombako manana ny fiarabana zay efa nentinenitra azy tany ampanombohana rahapaina ihany koa izay miaraka amin'ny ato anatin'ny fandaharana angareto-kevitra dia iny moa ny zavatra nitranga sy ny zava-misy mahafinaritra zay aloha nitako ray voalohany hoe mahafinaritra ny fandraisana andraikitry ny préfet hoe mba nisy valiny aloha zany farafaratsiny
ilay fangatahana fa tsy hoe nodina fanina tany fotsiny mahafinaritra. Dia ny faharoa mahakasika an'ilay fanakanana mahagaga ihany aloha mahita an'le hoe ray le tonga dia le teboka faharoa ny raisiko hoe ny fifamezivezena le raha tsika nahita ny tamin'ny omaly a nazava tsara fa hoe miato aloha ny fandehanana eny amin'ny 15 Mey ho an'ny omaly fa hiditra ao anaty fampiresahana fa nahagaga ohatry mbola nisy ihany ny fanakanana ny fifamezivezena teny ka raha fifamezivezena le tena antony resahana ao anatin'le izy aloha misy mpitandro ny filaminana angeo ny tao andrindran'izany zay ny tena asan'ny mpitandro ny filaminana mandrindran'izany fa tsy hoe manakana ary raha misy ny tatitra fa angamo le retsy ny mpivarotra tsy ao anatin'ny vahoaka mendrika vao ndresany Andriamatoa namana Rina Rabemananjara teny makasika an'izay hoe ny vahoaka resahana dia tsy fidiana sy tsy avahana akory fa mananjo ahafantatra ny zava-misy iainan'ny firenena ny vahoaka ka tsy hoe manakorotana ny varotra iza moa ny teny fa anakorotam-barotra ny natongavan'ireo solombavam-bahoaka io reny hanao tatitra asana mazava ny dikan'izany hoe tatitra zany rehefa tsy manao ihany ianareo satria nandrazana zao tao anatin'izay fotoana maharitraritra izay ny faneho-kevitra avy amin'ny gouvernemanta zay lazaina fa iombonana tsy nisy na faneho-kevitra kely na ho an'ny fiantsona ny tompon'antoka ny vondrokery isan-karazany amin'izao tsy fanarahan-dalàna zao asa satria rehefa tsy manara-dalàna le gouvernemanta dia sarotra be amin'ny antso an'izay sy anao fampahatongava-tsaina na conscientisation ho an'ireo izay olona voakasika ao anatin'ity resaka fampanarahan-dalàna ty izay le mahatonga hoe ohatry ny misy endrika fitany ilana ao anatin'izany tsy mahagaga loatra aloha zany aloha iny zavatra navalin'ny préfet iny a hoe tsy azonareo atao fa ny mahagaga indrindra dia any amin'le teboka fahatelo hoe filaminana fantatrareo ve aloha ny dikan'le hoe filaminana fantatrareo ve ny dikan'izany hoe lamina izany ary matoa mbola nisy ny taratasy nalefa omekajy omemboninahitra ianareo a amin'izay fangatahana alalana zay a tsy midika izay hoe anaparanareo fahefana izay fangatahana zay ka hoe ny tany zao tsy milamina dia tsy azonareo atao zany le izy anjara ndraiky fiza aloha zany no mandamina azy nahatonga ny tsy filaminana dia aloha zava-tsara ny tsy fanarahan-dalàna no mahatonga ny tsy filaminana eto fa raha misy ny fanarahan-dalàna eto Madagasikara tsy ohatran'izao ny zavatra misy tsy ohatran'izao ny zavatra mitranga ary ny zava-doza dia le olona any amin'le fitantanana sy fitondrana mihitsy no manabaribary ny tsy fanarahan-dalàna iza zany no alay tahaka eto dia le olona manome ny fitondran-tena ara-dalàna ndray no lazaina fa voizina moa zany fanakorotanana dia zany hoe azonareo tsara ve aloha ny dikan'le filaminana misy zava-mitranga be dia be any rehetrarehetra any hoentina eto moa zay mahakasika an'izay rehefa avy eo hoe efa misy tsy fanarahan-dalàna sahady hitatsika ary na ilay rafitra ilay voamiera maleo tena misahana ny fifidianana na aza dia hitatsika fa tsy manara-dalàna asa raha itsika moa zany fa na ny cartographie aza tsy azon'ireo candidat akory ny nangalana misy ny bureau mpifidianana misy ny resaka bureau mpifidianana zay bureau mpifidianana nanjara lasa nisy carbonety ka lasa be dia be ny maha important zay si satria mila mandefa olona isaka bureau mpifidianana rehetrarehetra raha ohatra zany ka ho tonga amin'ny fifidianana izay indrindra izay mantsy le fanambakana ao ambadiky ilay tsikombakomba tena zay efa ity moa teny voambolana ampiasako ana le tsikombakomba ny tsikombakomba eo amin'ny gouvernemanta izay lazana fa iombonana ary hita fa mitanila raha mijery ngeitsika ny ataon'ny ministra sasany zao hoe misy tena fiandanina hitapoko hitapirenena ny fiandanina aiza mahay iombonana an'izany fitany lana no hita ao anatin'le izy fa zay moa le resantsika teto maly hoe dia tena manadondrona ny vahoaka tokoa anga le izy tena tonga am'le any any hoe tsy mitory tsy misy prova iza ay fa misy prova zany zavatra zany ary raha malala fa nisy ny zava-mitranga
tany amin'ny ilany atsimo ny Madagasikara iny barao mpifidianana 570 no bureau de vote fictif. Ahoana ny anaky ary io tsy ampahafantaran'ny ministeran'ny atantany ohatra hoe misy an'izao nge zavatra mitrangy fa mangina daolo ny rehetrarehetra. Inona zany tena anjara ndraikitra ataon'le gouvernement lazaina fa nomena ny fitantanana ny firenena. Nisy fitakina jugement supplétif atao mazava, CIR atao mazava. Reny de reny tsisy mazava e, ary tsisy resaka mazava zany fa zaraza aloha mbola ao anatin'ny aizina eto Madagasikara mba ahafahana makatombony manokana faraparany. Ary io tena rabaky teny ihany koa na ny fahatapahan-jiro io aza tompoko tena le fahatapahan-jiro io de misy endrika isehony zay. Ny vahoaka ve zany tsy mendrika antsony an'izany hoe tanàna mazava asa ampilaminana ao anatin'ny hoe tsy mirorosaina na ny mpivarotra resaka mpivarotra ao anatin'le hoe fanakanana letsika ole retsy atombo ihany aminareo aloha ny tsy fanakorotanana na mpivarotra sy ny famelana azy hivarotra ara-dalàna. Le famelana azy hivarotra tsy voatery ho amin'ny endrika fa le any ambadiky zay mihitsy hoe aza tapatapahana ny jiro ray zay ianareo amin'ny fanararotana zay ataonareo amin'ny endrika maro isan-karaha ajanony aloha reny ary satria izay nolazainy fa hoe tena afaka mivarotra tokoa izy ireo ara-dalàna ary tsy voakorotana fa ny fanakorotana matsy everinareo hoe manakorotana le olona andeha anao tatitra ve de inona no korotanana iny azy reo olona reo aza ho antsoina hoe avimba mihaino daholo lazaina fa hoe manakorotana. Izay aloha ankapobeny ny hitako anatin'le fanambarana teo teboka telo moa ny tena nisongadina tao anatin'le izy fa ny fahaefatra zay lazaina hoe ndana mandeha makeny amin'ny Macro propriété privée mantsy Macro toerana manatompo propriété privée Macro magaga hoe anjaranao andeha hoaniny préfecture police veny miteny andana makanetranolona mivorona ohatr' zany eny hitatsika eo satria mbola misy solomavoaka maro samihafa moa sy ratolo-janahary zany ovahintsika amin'ity androany ity fa ny vaovao ihany koa dia nisy fionana tamin'ny mpanao politika teny am'leo iny Somaly zay zany de tsy tratratsika tato anatin'ny fandarana ty mo maly tapaka teto ampanidinana teto araka nefa nazavaina tany ampanimboana noho ny délestage de isan'ny vaovao ihany koa manoloana an'izay rehetrarehetra niverenatsika eo ny etsiky ny solombavambahoaka amin'ny sabotsy fa andao aloha arahantsika hoe inona ny tinapaka tao anatin'ny teny zany nisy fanehoan-kevitra nataon'ireo candidat tonga teny am'leo iny Somaly dia ho arahantsika vetrany zany tapaka teny ohatra ho an'ny candidat sasany filazana fa hoe tsy hanao fampeleza-kevitra mihitsy izy ireo raha tsy misy ny vahory raha tsika avy hatrany aloha le ampahampanazavana de rehefa aveo tsika miditra ao anatin'ny faraisana vahiny sy ny fanohizana ny fanakafakana zao ge mbola mandeha fizara karapanondra fizarany carte vierge amin'ny carte d'électeur mbola mandeha ary miseny sy miteny izy tokony mba mikondamneny zao zao misy le candidat misy voaratra sy manameloko an'io mihitsy de manginy ao izy de ny intérieur moa sy ny chef amin'ny alalan'ny chef de district sy ny préfet mibaiko ny fokotany de manao zay say-patana koatran'izao hoe tena mba ataotra élection izy zany de tena hoe aleo tena mangalatra tena à fond misy zay toko ke bafa nagneky any hoe aleo ihany raha gafa jouable ty nefa io nahitan'le zavatra ataonary zareo io tsy mety tena manomana halatra be vava misy izy de gouvernement moa de hitanareo manao propagande ne io ne de hitanao ny premier ministre zany na ny ray aman-dreny aza sy raisiny ka ray aman-dreny zay tsy hoe magnano anay fa tena hoe ray aman-dreny andamina n'le situation de fa sy raisiny satria io koa mazava iny misy olo mibaiko anegna ambodo ambadika hoe misy olo mibaiko de io zany ny gouvernement ka na atao collégial le gouvernement zany de ny PM ihany no manao an'io fa tsisy ministre zany hoe atapaky izy raha teo koa moa ministre efa nitendreny le teo aloha ihany zay nge le olana zao hoe apetrakisika constitution hoe izy no manao intérim de mazava ho azy tsara fa raha tsy milasaka koa raha milasaka ny président milasaka ny président tsy anany zay vao manao intérim ny gouvernement collégial tsisy an'izany zao nefa de io ihany nefa natao tsisy manara-dalàna zany de fitadanao bodongerina io maramila io gendarme surtout zao
gendarme tena ny magnabiby zao nefa ny polisy sy de magnino loatry mazava koa fa misy olo mibaiko io misy olo mibaiko le fa retraité koa mibaiko anazy misy mibaiko le raiky igny de fa mazava ho azy koa io nareo ve zany efa mivonona amin'ny propagande sa hoe tena mbola tsy mieritreritra anao propagande tsy eritreritra an'izay koa ahay satria mifanohitra me zavatra idianay zany raha zay zany andehanao propagande ka raha izy gnanao eo izy raiky da avelao eo izy mariny fa misy any ny volombonina am'izany fa tsy hanao propagande zahay zany zay tena mariny ya zay zany ny candidat paraina auguste moa zany no isan'ny rahantsika teo maromaro reo candidat reo na neo hevitra maly a manodidina an'izay hoe fivoarany raharaha-pireneny zay tsy hanao propagande mihitsy ireo candidat reo zay zany isan'ny vaovao lehibe fantatra tamin'ity androany ity aloha fa hoe ndao aloha diovina ny kianje ndao aloha diovina ny terrain ny hetsika eto Tananarivo misy mpanao gazety any ivelany any koa mampita vaovao maro samihafa amin'ny fanirira zafamanantany amin'ny Siratolo-Janahary amiko eto amin'ny plateau eto a de ampitaina amintsika hoe ENP Floa amin'izao fotoan'izao aiza ho aiza ENP Floa eo amin'ny CNAPS eo amin'ny CNAPS ampitany CNAPS eo ENP Floa eo zany a no miainga ny hetsika izao fotoana izao a ampilaminana hetsika ampilaminana fanehoan-kevitra hoentina hitakina nyreo fenitra samihafa ireo zany izay efa naverimberinay foana moa tato anatin'ny fandaharana efa eny ny mpitarika sy ny mpandrindrany zany miaraka amin'ny fepetra rehetra raisina iarovana ny tsisy ny fioara-pefy anaovana izany hetsika izany ao anatin'ny filaminana taritiny reto eo anivony collectif des candidats ireto zany eny ENP-Floa eny akaiky ny CNAPS eny zany no misy an'izay point de départ izay raha ny fampitambavao andreo mpanao gazety sur terrain izay mampita an'izay vaovao izay eto amintsika mbola mitsikaraka ny sarsy ny sisa moa zany de mandamina an'izay fa mbola isananeo evrainy koa filoha teo aloha Marc Ravalomanana ny filoha teo aloha Erna Jonarmapianina sy candidat hafa omaly teny am'leo intsy arahantsika zany tsara fantatra aloha fa fivirina androany iny a dia fivirina zay niarahany antoko politika maro niaraka tamin'ny candidat zany ary dia ny fanakalo hevitra izahay a nampitovy hevitra ny maromarina koa aloha voalohany indrindra eo amin'izay fomba fijery a ny zava-misy amin'izao fotoana izao ary dia azoko lazaina fa mitovy ny fomba fijery izay zavatra miseho eto amin'ny raharaha-pirenena sy indrindraindrindra manoloana ny raharaha-pifidianana ko dia rehefa mitovy ny hevitra zany a dia mitady izay fomba anatanterahana izay tanjona iarahana anatanterahana izay foto-kevitra izay zay le izy androany de mitsangana zany a ny coordination a eo ny zareo mpanao politika rehetra mba azahoana mamitina izay foto-kevitra zay a sy ny zavatra tokony atao a ary dia ifandray ireo a amin'ny zay efa misy aty aminay candidat zay mifamitinana faran'izay tsotra ao anatin'le izy a mbola tsy miditra amin'ny atsipriany hoe de zao ny atao androany zao ny atao rapide sotran'izany fa dia aorinan'izay a no ahitana an'izay zavatra ya zay zany ny faneho-kevitry ny filoha teo aloha Erna Jonarmapianina candidat ihany koa amin'ity fifidianana ho avy ity zany a sakitovizan'ireo candidat mihitsy ny hoe tsy maintsy alamina mihitsy aloha e ny hodidiny zany fifidianana izany mba hitovizany rehetra ho fanajana ihany koa ny vahoaka malagasy a zay miandrandrany zay hoe misy fanarahan-dalàna fanarahan-dalàna mampitovy ny rehetra izay misy video maromaro ao anehoantsika hevitra ihany koa rehefa avy eo a nisy interview ny solombavambahoaka ny Madagasikara lany teny amin'ny boribory tany fahadimina Evra Olodinina ao a nisy zavatra nampome ihany koa satria be mpijery be misy an'ilay influenceuse malagasy mipetraka ny ivelany fa manonga me fotsiny ny tena zany miresaka rehetra fa nitsakotsako daholo ihany ny olona rehetrarehetra mihaino an'le raha matoa de otsika hoe mba hifampizarany zany mba handanjalanjany olo-pirenena fa eto plateau raisitsika vetivety satria zay moa le hoe tsy mialonjafy ny onjam-peo atsika mpandraraha anakiray a miantsehatra eo amin'ny tontolon'ny lavanilina sady andraisantsika vahiny any keo aorinan'izay a Andriamatoa Koko Rasamy avy any amin'ny faritra Sava Antala raha maromarina kokoa isan'ny
atao hoe manakevitra manoloana ny resaka sosialy mifamatotra ny resaka lavanily ianao fiainam-bahoaka any toerana satria tsy de voaresaka firy mihitsy izy io amin'ny akapobeny kanefa isan'ny antony mampijony olona ihany koa ary be deaibe no mitaky am'izao fotoan'izao hoe ireo candidat kosa tokony manao fanentanana mazava hoe ho ampidirina isan'ny fitakiana atao ve ny resaka sosialy hatreto man tsy de mbola miresaka sosialy ry zareo fa le ara-dalàna zany le fifidianana fotsiny fa misy mihitsy ny olo-pirenena efa misitona hoe andao sosialy miarabanao inona ny vaovao avy any an-talasa fa voalohany aloha miarabantsika jiabato zao a ary miaraba ny vahoaka malagasy maneran-tany alohany za maly ny fagnontenenana hoe ny vaovao avy ny sava avy any an-talà mamela zany ao ilailaza miangavy zao amin'ny vahoaka jiaby ery Madagasikara indrindra fa ny zereo mpanao politika mba ajanony ny fisamborana manambisambotra olona ty ny fampirorona na ara-moraly io a na ara-tsaina io na ara-batana ajanony satria zontsy olona tsirairay olom-pirenena tsirairay no miteny no maneho hevitra ampanajana ampahendrena tsy mitovy ny fanehonkevitra sy ny faneratsirana na ny omba tsy mitovy zay ary tsisy olona terenao tsy maintsy ombanao za zao vende terenao tsy maintsy ankatianao na ankatianao tsy azonao terena am'izany za ary anao koa tsy azo terena am'izany hoe tsy maintsy mankatiananao na ohatra fomba fiasana fotsiny anao zao avy tereko hoe tsy maintsy miasa aminanao ary za koa tsy azonao terena tsy maintsy mampiasanao ka avelo malalaka ny siatra zay zany izy faharoa zany zareo miresaka fifidianana ihany fifidianana roso inona matokony mamaika ny fifidianana io règle DG aloha diovy tsara maloha ny terrain ohatra za zao zany masakanao za io tegna resiko marina ianao za tsy matatro le condition lazainao aminahy na hoe andaonao alohatsika rimina ritsika miady na amitelantsika miady ataotsika miaraka soda io za tsy matatro efa sakoko ianao miteny ny andehanina ry amin'ny para mapara tsy fantatro matatro anjereo ny matatro ny le 11 candidat mety tsy matatro ny 11 candidat fa mangataka kilalao madio mangataka ny ara-dalàna mangataka ny rariny mety miteny koa ato koa mety matatro koa ngambe ny para tsy fantatro ka ny zavatra angatana zany de zao hoe tsotra kely nge zavatra io fa ankasaroty le makasakotra azy ataotsika teny vazaha kely izy égalité de droit égalité d'essence ataovy mitovy ohatra départ zéro samby départ zéro am'izao fotoana zao match ny FC Ngalamanga ny match ny baolina sy ny FC ny Sava arbitre central arbitre ny Sava arbitre latéral arbitre ny Sava commissaire au match olo avy Sava maleka zany ve ny Ngalamanga ataovy neutre daholo ny zavadrehetra ataovy mazava zavatra angatany ataovy mazava zalahy zay fotsiny ange ina problema zany ohatra zao za anome kely sosikevitra daladala izy tia za tsy me politika miala tsiny miala fandraray ianao ya tsy me politika za ohatra zao raha vao ya CCU telo ambin'ny folo mangalaza ireo zao si alata non telo ambin'ny folo le candidat le candidat telo ambin'ny folo zareo zao mambara CC sivy zay va samy manindry rairay zareo ataovy telo ambin'ny folo CC samy makare reo telo ambin'ny folo sahala amizay koa seny telo ambin'ny folo sahala amizay koa ry amin'ny gouvernement ry ataovy sa ohatra telo ambin'ny folo roa ambin'ny folo ya asa telo ambin'ny folo koa le anankiray tsy izy le anankiray tsy izy roa ambin'ny folo an'le izy roa ambin'ny an'le izy efitra daholo zany atao ya zay sa zany ka zay zany ny zavatra angatanay tsy kolotsaina malagasy mihitsy ny miady tsy kolotsaina malagasy mihitsy ny fanompanompa aza ampianarana ro kolotsaina ratsy ny malagasy tsy mety zany ny
ny fihavanana zava-dehibe ary maro am'izao rehefa miteny masina ny tanindrazana Andriamanitra kiny amin'Andriamanitra molitra fotsiny nefa ny agnaty fo ao tout à fait le contraire sy mila olona tsara velatsy ka zao ny olona tena tadiavinay hitondra ty firenena ty critère tadiavinay de zao zay malagasy zany na manana diplôme feno trano izy bac plus 192 asa misy zany tsy fantatro na tsy manana diplôme na kely izy fa olona hendry tena ty Madagasikara ny fo madio tsisy fitsirambelatsy ampandroso ny malagasy ampandroso Madagasikara amin'ny fo madio tsisy fitsirambelatsy fa tsy olona manana diplôme bac plus 192 mahay miteny mahay mandainga tsy zany tadiavinay avy andevozy ny fitiavan-tena andevozy ny fitiavan-karena be loatra raha milaza nanao zao hoe misy olo tsy tia tena tsisy olo tsy tia tena zany na za tia tena fa misy limitiny ohatra zao ska zao itobisy misy plasy io za foana toko masy plasy tsaratsara noho ny anao fitiavan-tena nge zany fitiavan-tena zany fa misy limitiny zany toko atao fitiavan-tena fa tsy hoe oaoa bon misy miteny sasany na Andriamatoa Ravalomanana na vita zavatra izy tamin'ny fotoana anazy izy nitondra Andriamatoa Rajaomampianina na vita zavatra izy tamin'izy nitondra Andriamatoa Andry Rajoelina na vita zavatra izy tamin'izy nitondra fa tsy tokony olo zavatra vita tena izy tsy tokony akory enao zao ve rahalahy manambahiny ianao na hoe mitaiza zaza ianao de magnontany zany ny olona tompotrano na ray aman-dreny efa nomena sakafo ve zaza reo eno izy efa nomeko sakafo ka efa nina zareo ka nefa vary ro sotro rehefa ninana ihany fa nina ihany kange fa vary ro sotro ok ohatra zao madamanao zao alefa bazary alefa andeha an-tsena zany omenao 1 million andeha an-tsena andralahady io 1 million izy vena avy mian-tsena avy mian-tsena za io ambaro ny charbon ampoeto ny afo ina zavatra nividiny tamin'ny 1 million laoko mena ny 7 tomaty ny 900 agnivony 900 de tsy hitany valarivony zany le ambony 950 000 la saiza de mizay sy ta hoe nanao bazary zay niantsena zay tsy ampafiny ny volatsika io dada izy koa lalagna ambilobe voemara io tsy ampafiriny io baba io tsy ampafiriny io asa mazava zay io tsy ampafiriny io fa ataovy tsara fotsiny fa maro loatra ny mandeky zao e manoloana le zava-misy aminareo any Savany sy hetsiky ny candidat raiky ambin'ny folo am'izao fotoanzao inona le ifandraisana inona ny mahazava-dehibe an'io fa maninona mondresahana fa zava-dehibe zao fijoroany reto candidat raiky ambin'ny folo reto zava-dehibe ny fijoroany zareo nge samy misany fiainana politiky ary zareo io za mino tsy andeha hiady fanimbonany Andriamatoa Rajoelina tsy zany mihitsy io fa mitaky ny fahamarinana mitaky ny ara-drary ny ara-dalàna mitaky ny zavatra mangarara mba tsy sy ny problème tsony raha mpitso mba tsy sady zao nge raha avy aminah io raha avy sosokevitra na manokana tsy tokony azakazana tsony io fifidianana io amboara alohany zavatra jiaby mba homety amin'ny vahoaka mba homety amin'olo jiaby ohatra zao hitataratra ny rano savavy mifanirinin'ny olona momba an'izay hoe amboary io zavatra manahoana ny zava-mitsangany aminareo any manoloana n'ilay effervescence na ilay zava-mitsanga eto Antananarivo amin'izao fotoan'izao za tsy de hiteny marobe satria kora samy ty fa tsy voaka sava fa kanefa ndraiky agnatiny voaka sava ihany za zany ka sava raha mbariko aloha tsotra za tsy amaly direct an'izany fa tegna mijaly zay agny efa midépasse limite ny jalone talonge ny fitenintsika malagasy mitadiavina ny any hoaniny any no hoaniny any
tadiavina niany dikazay mbola kasikasiny fa ny am'izao fotoana zao no an'ny androany tadiavo rampitso efa trosa zany efa lavidavitra kely zany no an'ny any tadiavo rampitso rampitso zany mitady le vola le no an'ny any afaka mpitso koa le vola le ho an'ny rampitso situation mpandrarahany zao ohatra ioa vita sahira am'izao fotoana zao taloha malaza be nialitra lavani misy fatolona mihitsy satria lafo ny lavanila exactement volazanao am'izao fotoana zao tsisy olona mangalitra lavani zany any satria iny ny antony tsisy vidiny tsisy mpividy izy angalitra zavatra tsisy mpividy zavatra tsisy vidiny bon efa tafiresaka lavani tsika mampalahelo lavani io tena mampalahelo izy io satria sy mba potika tontale iflera vanille io zao tsy potika parazara fatifatana fa fananina ny potena zio catégorique maro za mitena zany zao eto fagnanina ny potena lavani io atsangana dolo ny CNV CVM izy ny foloanazy izy le madame migadrana angleterre iny rolizany iny tsy fantatra reny filony CNV atsangana dolo zao atao daholo zao tamin'ny lasa ny mpanafitra lavanila nangataka $150 ny kilo tsy nekena fa ny insiste hoe $250 de niteny le mpanafitra hoe tsy sakinay zany fa $150 ny sanay nahitana lalam-barotra zay zany izy tsika tsy mamoaka rasy $250 kanefa miaka ny letina engazé kanefa ndray le manakana ivakotra le $150 ndray aveo trantsisinato izy mandeha mividy équivalent $30 $15 $5 de mivarotra mivarotra amin'ny $150 tanao zany dangereux zany ataoko exemple tsotronao zao andafo bisikilety ianao de tsy ekeny papana nefa 100 000 francs sakinao andafosy bisikileta io ak 100 000 sako vidanina ny bisikileta io papanao ndray ty volany papanao tsikako ambidinao 100 000 izy fa 200 000 ihany ozy ok de tsy ambidinao zay le bisikileta ty amiko nefa aveo angatany papanao vidina aminao 30 000 le bisikileta anao tsy tianareo tsony niverenany zany zavatra zany ka mila bon am'izao fotoana zao amizay efa sakafo masiso hoe libéralisena le lavani fa inareo ngamba zany efa masiso sakafo efa masiso zay voatolotrinao efa potika le fa potika masiso zany ka am'izao fotoana zao tsy maintsy mpanao rapactement de devise normal normal zany rapactement de devise normal zany fa ndao zalahy za mbo miangavy zay olona tokony anao an'izany na amkoteniza na amkoteniza fiangavinanay ndao tsika hidananta any sava azaka tagnahandro après un mois eky rampitso hidinagna tsika andeha andinika ina ny fomba isovegny ilavani io satria zao ny antony raha lafa nge lavani savange faly fa beorikato tsy tezitra satria vola jiaby avagny lafo dolo entika beorikato sava faly fa beorikato tsy tezitra amazengary tsy vasira ça fait misy le vola am'izao fotoana zao aona beorikato tsy mangina tsy ala mitaloha ça fait vola lavanila nge za tsy miteny hoe 50% za tsy miteny 100% fa ataotsika hoe 40% 50% vola lavanila ka andao zalahy andao andeha agnontany atsika reo mpandraraha reo otrina marina ny alafosan'izay olo lavanila de ifacturan'iny angalany fanjakana le taxe asa hoe
$4 par kilo azonao aza $4 mbola tsy diso raha zay aza zao nge mety tsy lafitsika $50 tsony nge vanille io fa tokony jerena le izy ya nde na $100 na $80 fa alao matiky vola le izy anao zao ko tsy maintsy tapahako ianao satria manana vahiny maromaro tsika fa fanontaniana farany fandraiky amin'ny raha pirenena ny zava-mitranga amin'izao fotoana izao zany a ohatrany hoe tiako resahanao kely satria misy fanambarana tonga ty aminay be dehibe avy any amin'ny faritra momba ny resaka hoe alefaso amin'ny resaka sosialy amin'izay ny fitakiana ireo le jereo amin'izay ny économie mitoekarena ireo candidat ireo fa ny olona ny tsy hoe tsy manoana an'le candidat fa mbola resaka politika sy fifidiana no hitakin'le candidat io a nefa ny tena misany marary anay koa miaraka amin'izay ny resaka délestage ny resaka rano ny resaka volamiditra sy sisa iombonany ny avy any amin'ny faritra ve zany etaeta samihafa zany zao fotoana zao sady mamarana ny anjara fitenena tsara fipetraka le fagnontenenanao na zay magnontany tena magnontany tena za magnontany tena za personnellement inona ny antony mampijaly za inona raison d'être mampijaly gasy inona ny zavatra tsisy at Madagasikara na ny volo filana na ny volo fahondrana na ny arenaky bonitany na ny arenan-dranomasina tsy hitako ny zavatra tsisy Madagasikara tsy nany tsy hitako ka mijaly zay enquête noho zany amboaro voalohany aloha ny raha fitena angatanay aloha amboaro ny tanimbary ndasao tsy fidirany amin'le fifidianana fifidianana mantsy le resako anao zao le reto le 11 candidat reto lasa reny tanimbary ndray ianao no zay baka zareo tokony milaza aminay zany zareo fa tsy fifidianana foana lazany zareo zay zany mba mitaky zany zareo manga mitena aminay vahoaka hoe zay koa io le marary maranareo mihitsy tena kitinay ohatra zao ny vary tanimbary za fisy tokony agnafitra vary nge tsika tantsika midadasika magasy marina tantsika midadasika olona ampiasaina aminazy misy rano misy ina problème barazy toadrano silakan-drano sy masimbola ok ina tokony afatsika vary le fanatsarana le rafitra ya zegny tadiavinay ny vovolonay a tsara misy vidiny ny tany tokony ambolena tsara fagnamboarana ny ohatra zay misy tondradrano antala tondradrano zao antala exemple zao iny tonga vaniny fanjakana mitondra vague 3 tonnes ataonay iny vague 3 tonnes tsy zany solution fa amboary canal ivoany rano io ça fait rampitsy vavaka tondradrano vavaka le vague 3 tonnes le zavatra ampilamina zay mandraky zay ny ataovy zany farany tsika zany mampijaly atsika de zao e mampijaly atsika de zao ny toe-tsena ihany toe-tsena tsisika fitiavantena be loatra fitiavam-bola be loatra zay ihany mampijaly atsika reo amin'ny resaka toe-tsaina manao anatin'le izy de mazava zany toe-tsaina sy de mosika anontany afa tsy nanontaniako tsony le izy hoe ara-dalàna ve na ara-dalàna ve napodika ny lavanila fampivaliny teo ihany fa efa vovalinao teo le izy amin'ny apahany ny nanontany anao de zany reny mamaly hoe inona mampijaly ny malagasy eto Madagasikara nefa misy arena kibony tany misy volo fanondrana volo fina miaraka nylazainao teo de tsotra ny valiny satria Madagasikara tsy tandalàna zay ny valiny zay rehefa tsy tandalàna samy manao zay tiany atao eto zany ny mpitantana sy ny mpitondra ka iarahantsika mahita ny zava-mitranga ka izy ny aiainareo any amin'ny farisava mihitsy no antom-pisiny ny fitakina atao lalao madio mba elana amin'ny olona mempôsy sy olona tsy anara-dalàna no tonga eo ary tsy ho ara-dalàna ihany koa ny fampandroana ny Madagasikara itovina zany le mitaky ny ak-dalàna satria leojaly zay leojaly intelo ny tsindriny zay hoe leojaly mazava be zay sotranao zay mato kokorazany ao zay lamina tsara manaraka ho hitatsika eo ihany tompo fa be dehibe ny vahintsika moa zany misy mpanao gazety misy raha aman-dreny be ihany koa eto am'izao fotoana zao zany ho raisitsika ihany koa momba ny vaovao asa fanirina zafa manatany iakatra plateau kely ay ok alamina kely vetivety aloha efa eto koa andriamato Gérard Andrialemiro Vincent
vahintsika ihany koa ny mpanao gazety ary fidaramana ndray be ihany koa efa eto amin'ny plateau amin'izao fotoana izao ho raitsika vetivety Andriamato Gérard André Lemorovason efa omeny fanira zafa manatany micro izy ao ambadika ao zany dia ho alamitsika sy hoarindratsika eo ny mandrosoa ianao ray aman-dreny mandrosoa ianao ray aman-dreny ao anatin'izay ok ok eny ary misy consigne koa meny mpanao gazety ary fidaramana ndray betsy ray aman-dreny miarabarao tonga soa eto amin'ny plateau miaraba ny mpizery zao fandarany zao ary mialatsiny fa sy tonga te tao maso satria be de be loatra ny mpanao gazety tonga tao amin'ny tao ary tsy misy nambolan'izay aso zay aka hitanareo koa gnomaly angambany ambolanao ny fandarana l'invité du jour tamin'ny gasikara toka taminarena tanasy tonga tamin'ny folo ako fa tsy tratsitra na neny foana le telefony de lasiny amin'le fampitampotona tsy maninona zany fa asa daholo zany mivoatra ny raharam-pirenena Andriamato Gérard André Lemorovason ampatsahivana ihany moa nyjeritsika fa izy dia efa tale général tonivon'ny fiadidinan'ny république tamin'ny fotoana nitondrany ny flou amiral ratsiraka tamin'izany fotoana zany efa sahana ndraikitra hafa ihany koa teo anivon'ny fitondram-panjakana ary isan'ny resaka hatrany nanakoako ilay antso nataonao tamin'ny teny frantsay ho an'ny masovoan'ny frantsa mikasika raha misy eto Madagasikara tamin'ny alatsinainy iny tsika dimy mianaka teto amin'ny plateau ny talata ihany koa torak' zany inona ny vaovao amin'izao fotoana izao amin'ny vaovao samihafa fantatrao manoloana ny fandehany ty raharam-pireneny ty mety hitanao hoe mizotra makany amin'ny mety fampiresana ihany vetsika satria nisy élection nana tamin'ny FFKM ihany koa zao farany namarana nylay tamin'ny tamin'ny talata ny tamin'ny alarobia tsy nisy moa zany nietsika nataon'ireo candidat araka ambin'ny folo androandro ray miverina indray izy ireo zay fanetsika tsiana samihafa izay izao aloha njarombofolo tamin'ny ansosika niny dia nisy personne Quai d'Orsay ny ansonako izy io moa namana teto Madagasikara dia ansonako izy hoe nampanino ny vavany lafo izy moa mahay teny gasy dia fa manina le so nampanino ny vavaka zay ola mifanao ela dia ozy izy nadala hoe tu es en train de nous livrer un colis encombrant. Quel colis encombrant il y a le Josué, le j'ai dit on est dans la nationalité voisine, parce que ça est. Manina avena namnareo izy lazareo fa colis encombrant. Dia izy hoe la resaresa be atao cellule africaine le izy amin'izao fotoana zao hoe ahoana ny atao ohatra ny lasa ohatra ny anomalia aterany gasy any amin'ny ambassade de France eo angaio efa miakatra amin'izay niveau zay zany zakatra teneny tamiko aloha izy meko anazy ny lainga za sy nahazo ny ministre d'affaires étrangères sy nahazo ny conseiller aux affaires africaines ny Macron namako ny azoko dia zay ny lazainy tamiko vazivazy no esahany azy mino angamba fa sy vazivazy satria folona fa lehibe mitovitovy tamiko izy anisany diplomate teto Madagasikara izy fa niverana nandafy izy na dia fa retraite izy amin'izao fotoana zao anisany manaraka ny dossier Madagasikara ao amin'ny Quai d'Orsay zay aloha zavatra fantatro dia zavatra fantatro faharoa araka ny voalazana teo be de be ny manomana feuille de route manomana feuille de route hoe ahoana iandro azo elo manamana feuille de route sika ho ampidirana ve sy azo ampidirana dia nany teniko maly moa dia nazava sara ny teniko maly noho ny ray aman-drenay tifirana tamin'ny 47 sy 1000 fa za hitondra ny firenena zany ka anao feuille de route ianao ampidir le zavatra contestainay misy nampidirinao amin'ny ataonay eo ataoko angamba anaherana be zay raha tianao aleo tosika teny vazaha izy amin'izay dia fantatry ny communauté internationale hoe iretina zavatra soekena raha teo aleo dia tenenina mialoha sao dia tonga ny négociation vo tonga ny contestation zay nana sosikevitra aminao asitraka ao alors je vais m'adresser à la communauté internationale. Vous qui préparez probablement une feuille de route pour Madagascar, vous qui préparez déjà comment on va clore ce débat, donc, je vais vous expliquer une chose.
les événements de 1947 n'étaient pas un détail de l'histoire de Madagascar. C'était le début de notre liberté. C'était le début de notre indépendance. Et à ce titre, nous ne voulons pas revenir à la gouvernance de la France. Vous savez tous aujourd'hui, aucun des diplomates présents en Antananarive n'ira en Algérie pour dire au FLN, s'il vous plaît, on va mettre Yalki comme candidat à la présidence de la République algérienne. Aucun de vous n'ira au Mozambique ou en Angola dire aux Mozambicains, aux Angolais, on va mettre un Portugais à la place de la République, du président de la République portugaise ou angolaise. Aucun de vous n'ira virer Ramaphosa pour le dire Ramaphosa dégage, on va mettre un beau à votre place. Alors, si vous n'êtes pas capable de faire ça chez vous, chez les autres, ne le faites pas chez nous. Il faut que ce soit clair. Ne faites pas chez nous ce que vous n'êtes pas capable de faire en Algérie, ce que vous n'êtes pas capable de faire en Angola ou au Mozambique. Nous, les Malgaches, nous aussi, on a notre dignité. Nous aussi, on a notre histoire. Et l'histoire de nos parents, ce n'est pas un détail de l'histoire. L'occupation allemande n'est pas un détail de l'histoire française. C'est une histoire douloureuse, c'est une partie de l'histoire douloureuse de la France, l'occupation allemande. Aucun de vous n'ira parler aux Français, comme a dit Jean-Marie Le Pen, espèce de four crématoire, parce que c'est insultant pour le peuple français. Aucun de vous n'ira admettre que la Shoah soit un détail de l'histoire. Alors, respectez nos parents qui ont fait la rébellion en 1947. Et pour cela, la seule chose à faire, je pense, c'est de ne pas inclure Radjuel, qui est français, dans le débat politique dans notre pays. Ce n'est pas parce qu'on l'inclut. Encore une fois, je n'ai aucune animosité personnelle avec Radjuel. Je le connais à peine. Mais le fait que mes parents ont été fusillés en 1947 m'interdit d'accepter qu'un Français soit président de la République malgache. Ça, j'espère que ce soit clair pour tout le monde. Averiko miteny gasy am'izay fa zany ve andriamato Gérard André Lemrovason tsy ohatrany hoe manilika an'ireo malagasy voamaly nisy 2 arivo ny vorina teny amin'ny arena. Izao no izy tsy mampisara-bazana ve zany resaka ao zany? Izao no izy en France. Le rangapa di kalalane. Et non, le président de la République, et non, le garant de la loi. On a une constitution, à Nice, et à Chanoze. Manine de Ganon, la Malagache. Si vite en zone, et non. Amboula de Gaïlocol, la français. Et non, les gens à la France.
manana obligation vao maromaro e fa so hoe vitany mahazo avany centimètre fotsiny be de be ny zavatra dingan'le zalahy tsy ho tatitsaiko anao izy fa misy hoe nataoko ty moa le izy hoe posséder la nationalité de notre pays se comporter comme un ressortissant de cet autre pays ou se référer à ses lois nidiganinao daholo reo amle tapataratasy azy dikan'izany ane le zalahy misy non seulement sy tiako izy fa nationalité français ou président de la république malagasy satria am'izay koa ambola mpandika lalàna na ny lalàna français dinganiny na ny lalàna malagasy misy folana be ne zany ahoana moa zany no ataonao hitondra firenena diganinao daholo ny lalàna zay hitanao fa sisy dikany aminao ny teknisiana ihany koa mira-panontaniana sy afaka tonga de miditra amin'izao condition direct zao manamboatra le micro fa tsy azosika tapahana le fil d'idée ny antony resahanao ny taona fito amby efapolo sivanjato sy arivo izay raha jerenina ny malagasy am'izao a ray aloha tsy tena mahafantatra ny tantara-pireneny ka mahatonga azy ohatrany hoe mialangalana manoloana n'le fiainam-pirenena ankehitriny manoloana ny zava-misy lesanao teo hoe tsy fanarahan-dalàna ny teny ianao mahakasika ny tolona fito amby efapolo sivanjato sy arivo izay tao anaty fanjanahana isika tamin'izany ohatra ny saritsarina fito amby efapolo sivanjato sy arivo hafahafa zany no hita am'izao saingy amin'ny endriny vaovao sy amin'ny endriny hafa nahoana dia samy endriky ny fiandrianam-pirenena no nitadiavina atao anatin'ny fito amby efapolo sivanjato sy arivo sy nitadiavina amin'ity etsika ataon'ny collectif de candidat ity ary indrindrindrindra ny fampanarahan-dalàna sy ny fiarovana an'izay ary sy ny firenena zay inona no roy mahatonga anao amin'ny teny fa tsy tsipiriany na detay ao anatin'ny tantara-pirenena ny fito amby efapolo sivanjato sy arivo raha mita amin'ny zavatra misy iainany malagasy am'izao fotoana zao de omeko anao le izy tamin'ny fito amby efapolo dadabenay maneho hevitra ary zay ny tantariny tamiko rebelle ny anaranay raha ny vazany maneho hevitra patriote ny anarany am'izao fotoana zao iny ny zavatra mitranga raha iandry razoel manana taratasy vazany tanao fiesikesena ty tandrazana zay filazany izy aloha de tsy hoe ty tandrazana mahazo manao ny daniny kibony na ho any vato izy a na ho ao amin'ny arena izy a na ho amin'ny palais de sport izy na amory olona akalamazany izy satria izy manana taratasy vazaha ianao gasy io mandehananao midina an-dalabe tafondro ny misenanao basy ny misenanao satria ianao gasy sy manana taratasy vazaha izay mahazo ny 11 candidat io de izay mahatonga ana manasa ny 1947 satria efa 2023 isika zao sy 1947 isony dia mbola averinareo mpitondra ny adalany mpanzanaka tamin'ny 1947 sy ekeko izay avy anao ny malagasy na sy manana taratasy vazaha zahay mahazo mano efitra fa sy rébellion akory ny nalaelo any ao male na eno ny fitoena secrétaire général mity moa moa izy eo mangalatra photo idiata maneho hevitra nangalatra an'le table banc iny moa basibasy le ranga zany a sy manaiky hoentina vazaha ny tongavany teo ça devient un délit ohatrany dadabeko tamin'ny 1947 sy nanaiky hoentina vazaha de hoaiza moa zany nareo tanora ho averina amin'ny 1947 ve sika ny vazaha ihany mahazo manondrana lavany ny vazaha ihany manao ledsi fa nareo gasy mamboly nareo de se na ovidiriko ohatra ny vidina kovea lavanino sy problème zany ve de ety zay ny tonga izany sy de marisika loatra ho tonga eto aminareo e fa noho ny zavatra misy sahala am'izany amin'ny mahataranaky le mova François Rissenard zay ty firy vazaha tamin'ny 47 andeha zao ao si possible ananakenany zany hoe ny manana taratasy vazaha ihany ny mahazo manao ny daniny kibo eto Madagasikara fa izay gasy sy manana taratasy vazaha ale anaty poubelle anao izay sy citoyen de grand seconde zone citoyen malagasy part entière zahay ary niasa ho nyte tanindrazana ty fa so hoe nangalatra sy azonao atao maha citoyen seconde zone anay satria sy manana taratasy vazaha izay ne sekeko e so hoe zavatra hafa
za aveoko ndray mane za sy manana animosité amin'ny andro azo elona za sy miesaka misy hoe gasy ve ny anabavinao gasy ve ny rahalanao gasy ve ny papanao za sy zany misy fa ity toetrinareo manao vazaha tikatra sy hoe vitany manany nationalité français anao a vazaha milasaka ho filoham-pirenena fa mamerina ny zava-drasy nataony vazaha tamin'ny fanjanahan-tany eto amina firenena mahaleo tena zay ne mahatezitra anao io e sy hoe mitenitena attaque personnel sy ho averiny ireo na oviana na oviana eto amin'ny firenena malagasy ny zava-drasy nataony mpanzanaka tamin'ny 1947 eny ary andriamato Gérard André Lemrovason tsy ametraka fanontaniana intsony zay mirahalahy fa fitinony zay zavatra tokony mbola heverinao fa tsara ampitaina dia mamarana ihany koa tsika ny nena angambany a aky ny teneniko hoe zay mpanao politika tia mety hifandrafy am'izay satria akilany sy anaiky ny amerenana ny 1947 mety hiditra rébellion zay sy zareo fa mety gasy maromaro de gasy mangenareo ka ny aso anareo tafika ako inareo no rempart de la république raha mifandona zay manao politika aza miditra amin'ny adinay anareo satria mazara ny basy no miteny raha ny basy miteny a mety anareo nasika malagasy raha tia moa ka manaraka ny teniko mba vonoka zokozokony ihany azao manaraka ny teniko nareo hoe sy mety nitondrany vazaha ny tafika malagasy azaranareo mandray nandraikitrareo raha mifandrafy zay a azaranareo tafika no mandray nandraikitrinareo raha hitanareo kosa fa mety nitondrany vazaha any Madagasikara de ampidino isaina malagasy io asangany isaina français zay ihany tompoko ny sisa afatra kely apezaka système anakavy andriamato Gérard André Lemrovason mpisotranao nyvahiny ndray tato anatin'ny angaredona ho pirenena malagasy moa ianao ary ray aman-dreny ihany koa manana ny toerany eto amin'ny firenena amin'izay laviny faneho-kevitra zay a ny manaraka indray ampandroso ny faniry raha zafy manantany tsika de ampandroso ny Arfidy Ramanandray be fa misy famakavakana maiky eny tonga de efa teneny Zokarfidy ay ok eny ary ya de hiakatra ianao zao aloha ok ary faniry a za hiala aloha ay za ety any ok de faniry de Arfidy de tonga de fitaitsika malakilaky de apetrakitsika taony Arfidy liky tokotokotoktok miazakazaka moramora rapida be ty aloha fa misy vaovao tsy maintsy angonitsika maika de maika tsy maintsy angonitsika maika de maika ilatsika an'ilay sur terrain ihany koa rehefa avy eo a de iny koa faniry iny eny ary iny koa faniry iny a andriamato sacralitera ihany koa mpiambana eo anivon'ny bureau politique NRB fa eto a mbola hiakatra eo amin'ny faneho-kevitra daholo zany rehefa avy eo a mpanao gazety faniry razafy manantany hitondra famakafakana mihitsy fa tsy vitany hoe faneho-kevitra fotsiny a Zokobe Arfidy Ramanandray be a eny ary inona ny vaovao any ivelany ihany reny ny ampahany vaovao samihafa teo a inona ny azo ambara Zokobe Arfidy miarabatsika menaka aloha manaraka ny fandarana amin'izao laka misy atoarom-pilanahary zao efa fahadimy volana oktobra sady zao magazakazaka be ny fotoana tany velantany nandalo natao moa zany misokatra ny lalakely zay no azo ambara vidiny endribojatôvely misokatra fa isaka ankimin-dalana de efa misy groupe na miaramila tafika zandary zany hoe miomana de miandro fotsiny ny topy de efa andezatsy izy ohatrohatr'izay zao no eny amin'ny andreny vohitra eny fa ny zavatra tiako resahana angamba androany a ny zavatra efa tena nomanko fa rehefa nienao ny Zokobe Gérard André Lemrovason teo a zay anisan'ny olona nananako respect teo amin'ny fiainako ary vitsy nefa zany olona nanany Arfidy Ramanandray be respect zany velatsiny tena zany tsy hoe tsy mpanaja olona fa sarotra mitobea zany
ary tena strictako de lasa voatery a tsy maintsy hoe miaratsiny hoe andraikely ny zavatra nateniny teo a ho toizako amin'ny zavatra efa meritreretiko resahana lafy ny maromaro no mahatonga zany a an'olona ataontsika hoe tolona atao amintsika miteny zao io a ny candidat raiky ambin'ny folo sy ireo sombavaoaka sy ny mpanaradia azy fa anisan'ny goavana indrindra amin'ireo antony maromareo no azavain'ny Andriamato Gérard Andriamilevasson teo ny goavana indrindra de ny hoe antony sy fahafahana tsy tokony ahafahan'ny filoha teo aloha Andry Rajoelina mirotsaka ho fidiana intsony ary mantsy no minimiser ny zavatra izy io ary indrindrindrindra ny amin'ny Facebook sy ny sisany de maro no mieritreritra fa hoe aloha fotsiny gasy safidy na vazaha io na gasy fa zay tiany any io de ao no miteny fa inona moa tokony hidiranareo am'izany io ny foananaiky ny fitravomba lalam-pandrenana de afaka miady izy zany de aloha izy ianao de nitenan'Andriamato Andry Rajoelina mihitsy zay no niteny rehefa avy nanambary izy fa vazany tenany ary manana n'iny carte 8 cm iny de nanambara ny tenany fa tsy manakina ny fitiavany any Madagasikara izany zavatra izany de tao anatin'izay fifanjevona izay de tao no namoaka tahaka atsika zao maly de namoaka teto ary nitenako zao ary fidina manambe no namoaka an'izay tsy nametraka an'izay teto hoe io a tsy resaka sentiment io tsy resaka satimaka fotsiny hoe za ty tandrasany za zao de ampy amafana an'izay le hoe tsy mahamalagasy fotsiny zay fa resaka lalany tany no nitondraka azy omaly faniry enykazanakoto manatro badika masasipaka maretsaretsa atao misalina fa izao tao anatin'izay fanazavana izay no nametsahatsika hoe misy lalàna ary tsy misy hitrapotsika fa finiavana te ametsaka tany-tadalàna ao anatin'ilay firenena misy le article 42 amin'ny code na nationalité mamety an'izay hoe tsy fahafahan'ny olona manana nangataka amina ipony ankitsi-po nationalité vahiny rehefa ampitony izy de midika hoe perse nationalité d'origine te farany tsy ay farany tsotsa prison zany tsy hoe autant composé io na passé io na ninina fa tonga de hoe tao prison tout de suite perse nationalité miandro hoe riva na rapitso maraina na afaka 10 taona afaka 10 taona fa tout de suite eo no eo de tany no nitondratsika an'izay zavatra izay fa nisy fasy anankiray ary io le ilana an'le hoe olona niaina an'le situation ozy rado zay izy rado mpanoratra raha nyteny izy hoe fonombola izao izy no namely tontondry a de tsy fantatso ny fidobiny tany am'le voly tontondry tany fa rehefa nofelahana tiamaina kosa ny tenako de tsapako mifangily firiny lay felaka tahamaina hatrany amin'ny vololon'ny haiko tsika rehetra miara-malala fa felaka tahamaina zany a azo ampiasainy zany a rehefa hoe sazy madinidinika ary nampampianatra raha no matetika de mamelaka tahamaina kely ny ankizy madiditra ampianarana fa tsy misy mitsy mpampianatra tonga de amely tontondry tonga de montsy ty fa hoe tsy nahy lesona de tonga de tairo ary de tairony zany mafy ny tontondry rehefa iainanao le izy de tsapanao de misentira ianao izay no nazava de satria non seulement fanazavana no nataon'Andriamato Gérard Andriamilevasson teo fa tena fijoroana favolombelona izay no makapitale an'le izy hoe tataky ny ahoana moa zany hoe niaina ny malagasy an'izany hoe fitondran'ny vahiny zany de tataky ny ahoana no mbola hiritseretana hiaina an'izany ny dadabianay ozy ny aona an'izany
ary nakatity ny tatapianay tamin'izany fotoana zany sady misy koa ny tradictation kely tsy indraindray zany tradictation libre tsotsotsomao hoe tamin'ny tatabe anay pedianikako tradiction efa tenenina foana teneny tsara tany bady any tanànanay ihany tsy makao fa ohatry zay le izy de tsy maintsy hoe tonga de mahazo ry zalahy amizao zany mbo samy mahazo dolodolo rehetrarehetra levation dolodolo no eny any ane le olany de amin'ny fomba hoana no iritseretana indray hoe zavatra efa niaina an'le dadabean'ny tena tamin'ny à l'époque no mbola iritseretana indray iainany tena sy ampiainana ny zanaky ny zavikely ny tena amin'izao vanim-potoana izao. Maro ny malagasy tapaka maty no vonoiny no ratrainy no izay fialana tamin'ny fitondran'ny vazaha zay mampalainao ny rehetra zany hoe rehefa le vazaha no miteny de tena tonga de hoe tsisy kiamina zany io rehefa le malagasy no miteny de hoe rebelle nareo zareo atao any amin'ny tanàna anay zany no miteny zany de hoe ranjony le roniny alika de berger allemand fa rehefa le anay le alika de alika rombotra io ohatsy zay zany le izy raha hoe raisina tena amin'ny fomba tsotra ka zava-dehibe loatra le hoe fahitana an'izay zay ny agaviko anazy raha hoe fandeha izy fa hoe tokony ho vita le anazy fa moi je vais rendre hoe tena hommage zany ny Andriamatoa Gérard Andriamilevason satria Andriamilevason aza tenenareo foana le letsy fa dia alolo amin'izay fomba fahaizako azy lefa dia fa tsy zay lefa sely aloha tonga de ataoko tsotra fotsiny hoe Gérard Marco fa tonga de leo tena vrai Gérard de zava-dehibe ny fijoroana hoe fahavolombelona tahaka an'izay ny fahafahana ny manazava hoe misy raison tena goavana fa tsy hoe resaka lalàna fotsiny tahaka ny tenen'ny Arfid Mal io na resaka satimaka fotsiny tahaka ny hafa io satria be da be no naneho hevitra mikasika an'izay resaka hoe tsy fanekena ny hotantanina olona vahiny zay mihoatra tsika menakavy no netiny teto ary zavatra hoe niainany quelque chose de vécu no namboarany teto zay le antsoina hoe fijoroana fahavolombelona zany anisany zava-dehibe zay ny tenin'ny Vladimir Ilyich Lénine tamin'ny fotoana azy de miteny izy hoe l'avenir d'un pays dépend de la volonté et la sagesse de chaque citoyen zany hoe ny citoyen tsara iaby no mampandroso na mampandeha ny hoavina firenena anankiray fa tsy hoe misy olona natokana fotsiny anao hoe reto mipampandroso firenena de ny ambo rehetrarehetra zay nareo manaraka fotsiny ao arino tsy zany fa ny fampandrosoana firenena anankiray de miankina amin'ilay vahoaka ray manontolo ao anatin'ilay firenena na tsapa zao tenany hoe misy quelque chose izay que j'ai vécu zay tsy eritseretiko tsony tokony hiverenan'izany eto am'ty Madagasikara ty tsy hoe te hizesta be za hoe zany nibanjo fa monsieur télé de hiakatra ty fa menao za hiakatra any za nisy lasantsy fiarakodia za hiakatra tohatra 3 étage na tsy sakafo ratsy problème zany tsy sakafo koa aty moa ny tena marina plateau ty plateau tsy sakafo en général plateau natao fididrana sakafo matsy any amin'ny restaurant fa io tsisy zany fa de tonga eto noho izay hoe fahatsapana izay fa misy zavatra tokony hoentiny amma olo-pirenenanao de tonga izy ary zay no problème zay le tiako hoe horesahany eto androany izay no problème atsika matetika eto am'ty Madagasikara ty raha misy miresaka zany atao tsika hoe nationalité zany hoe fa za io filoam-pirenena io de misy hoe tsy problème anay zany any zareo samy mpanao politique zany izay zany ny tiako tsindrina hoe raha maro
ny olona no se sentir hoe victime any amin'ny zavatra rehetra misy azy tsirairay aby ka miezaka andray an-tanana an'izay hoaviny zay an'izay fiainana zay. Tsy ohatr'izao no fiainantsika malagasy, tsy ohatr'izao firenena, tsy ohatr'izao ny firenena malagasy. Ny olana amintsika menakavy mantsy mahatonga zao situation nisy zao tena tsy nahafahantsika menakavy a nandray an-tanana ilay hoavitsika, ilay firenetsika atsary voalohany vao nanomboka ty fitondram-panjakana ity no efa tsy nanao afa-tsy ny nanitsakitsaka ny lalàna velona teto Madagasikara, ny fole nanitsakitsaka ny lalam-pandrenana malagasy fa tsy nieritseritsika menakavy hoe concerné amin'izany tsika. L'ex-président n'a même pas daigné expliquer aux Malgaches qu'il n'est plus malagasy, mais il est devenu français. Satria ny antony de tsotra zatsy manamaivana loatra zavatra rehetra mitsago anatin'ny firenena nivoaka malagasy. Inakory ny antony tokony anazavana zany amin'ilay malagasy? Tsisy. Tsy mendrika anazavana amin'izany ny malagasy. Lasa volamena 73 kilos misy fanazavana ve jusqu'à maintenant hoe inona ny afarany zany volamena 73 kilos zany potra ny volamena tany Comore 49 kilos jusqu'à maintenant hoe misy fanazavana hoe ahoana ny afarany zany. Ny tany Comore efa nigadra daholo mipiray petsapetsa, petsapetsa fa nipiray donakafo teto amin'ny tanàna mbola aodolidoly piray donakafo piray petsapetsa. Alors azava tsara ny piray petsapetsa on appelle le petsapetsa ny onaona andevenana maty tamin'ny andro fahagola tamin'ny tolo malagasy. Tsisy olona mbola hoe andeha angatany rehetrarehetra fa apetsaka eny anaty petsapetsa fotsiny fahatiny a de roana ny omby a de vohitsaka ny omby de miletika any ambany any petsapetsa hoan'ny maty zay hoan'ny tsika tableau tsony fa ny piray donakafo de ny velona afaka mitafasiry afaka mifampidinidinika afaka mifanakalo hevitra. De izay lay mahatonga atsika hoe mitenen'le izy hoany ateze teo amin'le antony lehibe ijoroana zay le mahazava-dehibe an'le hoe tokony ijoroana foana. Tsy hitany volamena ny vadika bolonga be anatina ministera nisy fanontaniana mikasika an'izany ve le raha mise teo questionna problème na vanille pandrarany lavanille nisy fanontaniana ve kasika hoe fananinona mipotika io lavanille malagasy io kosa tsy misy laisser faire laisser aller loatra ao anatiny lay vahoaka malagasy ka na ohatra araka misy olona mirohatra hiady ho anao za tena eno tsara ty anatina ministera anankiray ty de misy syndicat ao anatin'ny ministera io hoe ankose tena tsy ampitsony raha io hoe karamatsika io andao hiady fampiakarakara amitsika de tonga de misy mialangalana izay tsy araka aminareo ny mpiasa-panjakana zany na manenika azarakoto manatsota aloha taditiko fa manany fiarakodiany de mitondra fiarakodia rehefa mandeha miasa de misy style manajanona fiarakodiany amin'ny toeram-piasany de manao cravaty ao anaty fiarakodia fa am'izao fotoana ny fiarakodiany reny mpiasa-panjakany reny mameno parking sy moron'arabe simba daholo ary ilain'ny firenena malagasy. Terapitsitsony tsy afaka pitsitsony tsy hoe mbola manam-potoana tsika tsy manam-potoana tsony tsika efa potika loatra le firenena tao anatin'ny noho ny tsy fanarahan-dalàna efa potika loatra le firenena noho ny tsy fahaiza mitatana midika zany de zao fotoana zao tokony ijoroany malagasy ray manontolo
tsy andrasana jakotona rahabe tsony fa azadino fa inao mihinana tapakapoka ao anatin'ny tokantranonao io misy tompona andraiky tamin'izany azadino fa io ianao tapaka jiro sy tapaka rano isan'andro eo misy tompona andraiky tamin'izany azadino fa io ianao tsy mandeha andro tsy mandeha alina io fa mitaitaina amin'ny tsy fandiam-pahalemana misy tompona andraiky tamin'izany ary zao teneniko anao naminy ankiaja rahakotomanatso fomba foana fitenin'ny ty mpitondra fanjakany ty hoe izay navita be tsy raha vitanao izay nanao an'izao izao ny fianarana vita sy ny sisa za mitenao naminy ankiaja raha nisy ny navita teto amin'ity Madagasikara ty dia mimpanjanatany fa izay ve midika hoe averenindray mimpanjanatany a hitonga eto Madagasikara fanirina zafy manantany avy hatrany a misaotra betsaka zokary fidy a mbola tsy maintsy ifandinika kely moa tsika mirahalahy ombany io ihany koa rehefa avy eo mikasika ny vaovao a mpanao gazety maromaro ihany koa no hoe tao omeko hiala eto amin'ity sezako ty fa tsy nitoerany vahindrery ny fandibiasany fa nany eto ara ometsika sehatra lavalava fanirina zafy manantany sy mpanao gazety sy ratolo janary efa any am-pifoloany ony manahoana sur terrain fanirina zafy manantany am'izao fotoana sady manao fandehanana filaminana tsy mitady zay fa mandeha filaminana zay tsy mila mitady filaminana hitoraka gazina filozananay dia izara souffleur zay efa ao souffleur dia mandrasa kely nareo dia mahazo souffleur daholo zofoko fisambatan'olona mba hisiny filaminana ary fifidiana mangarahara dia niady zay miaraka taloha ankehitriny anefa tsisy zavatra ajainy mihitsiny tsy ajainy demokrasia tsy ajainy lalàna velona tsy ajainy ny filaminana mba hisiny fifidiana vadio mangarahara ary ekeny rehetra zay mahatonga anaty miantso azy a satria mbola misy fotoana mba ahafahantsika
manao fifanarana ara-politika dia vita zany krizy zany sisy miresaka krizy intsony fa mila atao zay. Tim plastika dia, tim plastika sama plaza boleh. Kalau itu itu mah bagus banget teh dia mau Ka zava-misy eny toerana reny mbola nisy ihany ny fanambarana zay nentina teo nolazaina teo hoe mitaky izahay ny fanalalana fahafahana maneho hevitra mbola misy an'le sary teo moa azosika verina kely raha ohatra ka efa voninao ny sary eny toerana amin'izao fotoana zao sahala amin'izao zany zavatra misy eny amin'ny eny anosy eny amin'izao fotoana hitatsika arak'izao fa misy reny zany misy olona makasary mampita ihany koa any am'izay alelezany any misy zavatra mitranga iny akaherezana ny reny na ny mpanao gazety na ny olotsotra izay mapahafantatra manerana an'izao tontolo zao misy ihany koa ny olona avy any ivelany zay manaraka ny angaredona tazona souffleur ny candidat sy iny le tenenin'Andriamatora Laurent Ratsiraka omaly ho symbole an'le mouvement ty satria tsarotsika tsara tamin'ny talata dia nisy raim-pianakaviana iray zany nalainy mpitandro filaminana dia nampidirina tao nasaina niditra tao anaty camion raim-pianakaviana le etsena no nysamborona zany nividy souffleur izy iny dia lasa nahazo resa be mihitsy le resaka souffleur nanaonao foana lay resahantsika moa zany hoe lay eny akanja zay manao an'lay fietsika amina olo-pirenena zay tsy mifanaraka ny tena hoe maintien de l'ordre zany raha zay no resahana azy dia voarahin'ny olo-pirenena rehetra le souffleur sady eo ihany koa le tolona ara-tsosialy ho resahana Andriamatoa Jacques Ralitera rehefa avy eo ny tolona ara-tsosialy satria zay zany no hetaheta mandeha amin'izao fotoana izao ny amin'ny hoe aza ajanona amina resam-pifidianana irery-tsony ity adihevitra ity aza mionona amin'ny tontolony tsy fanarahan-dalàna itsony ianareo satria efa miariary zany ary tsy manaja lalàna isan'andro san'andro lay mpitondra fanjakana ary voamaika ataony miaraka amin'reto hiraka zay manao ny fibakona amin'ny fisakanana ny candidat sy ny olo-pirenena manao hevitra reto hatramina olom-boafidy izany dia misy mangataka ny amin'ny hoe eto ihany koa ny olana ara-tsosialinay zay misy amin'izao fotoana izao zany rehetrarehetra izany zany dia miakatra tsikelikely any am'izay hoe lala ny fitakina zay ary ny fanamarena samihafa dia tena grand bravo ho an'ny collectif de candidats satria tena sary zareo eo anatreha ny sakatsakana maro eo anatreha ny fampirorona arabatana sy ara-tsaina fanombana ny fananan'izy ireo eo anatreha ny hoe fanadroadrona samihafa zay atao sy voizina etsero ary eo anatrehan'ireo raha matahora zay tena mafy be mihitsiny am'izay toerana le an'reto candidat ireto dia tena mijoro hatrany reo candidat zany za te hitondraka tantara kely fotsiny sy zokobe Jacques Ralitera ny tolona
dia misy fiaingana ary misy lala maromaro vao tena tonga amina tolona lehibe. Ndeha atao hoe ny tologny mpianatra ny 72 alohan'ny natokavana teny amin'ny 3 Mai dia nisy lalana marobe fa tsarovy. Ny volana janoary 2790 dia nisy fifidianana ny tanterahana teto Madagasikara ary nahazo ny filoha Filibert-Tsiranana nanodidina 700 isan-jato. Betsaka zany. 700 isan-jato be zao ny vato azony. Fa zao nisy fitakiana samihafa nataon'ny mpianatra ho mpitsabo dia nitatra dia tonga tena nikanja ny 3 Mai. Zara fa nisy 50, niakatra 20, niakatra 100, niakatra 200 iny mitondra olona amanitsiny teny amikanja ny 3 Mai ary zay etsiky ny 3 Mai zay nahatonga nylay kanja teo alohany lapan'ny tanàna ho kanja ny 3 Mai. Ny tolony 91 zay tsara mampahafantatra atsika ara-tantara dia zao niainga taty amin'ny komma 67 hectare ny tolony 91 ary reo mpikambana teo anivon'ny MFM no somary nidina kanja tamin'izany fotoanandro zany dia nandresy lahatra tsikelikely satria tamin'izany moa tsisy Facebook, tamin'izany tsisy hainao manjery be da be fa ny radio Madagasikara ihany nisy tamin'izany ary ny televizionna malagasy ihany nisy tamin'izany. Fa nisy ny fifampiresahana fanatonana amin'ny base nataon'ny antoko MFM ary dia nanomboka nisy fifanatonana tsikelikely teo amin'ny mpanao politika fa nendrehana tamin'izany fotoanandro izany ireo mpanao politika mifanatona sy nanatona ny vahoaka. Fa zao rehefa nisy zay fifanatonana zay nanomboka nyresadresaka teo amin'ny komma 67 hectare olona 30, olona 70, 50 andro faefatra nahazo olona 200 nandeha nytotsofana nahazo taty amin'ny 67 hectare nikisaka nakany tambarinandrino ary ny afarany dia zao nitrangana ny hery-velona rahasalama ary tonga teny nikanja ny 3 Mai na enjana ary ny zavatra nitranga tamin'izany fotoanandro zany dia tonga amina tolona lehibe ary vahoaka analikisa ny tonga teny nikanja ny 3 Mai. Ny tolona 97, 96 nanomboka taty amin'ny taona 470 ary voalohandohany 570 ny SFFF zay nitarihan José André Nelson, Hervé Laramanatsoa, Blandaina Zafimanjato, Charles Ranavelo, Germain Rakotony Raina dia niantsolona vitsivitsy rehefa nanambatra n'le SFFF tamin'izany dia teo amin'ny kianjana Ambojatovo zay zara fa nisy olona nanodidina 50 sy 200 teo amin'ny kianjana Ambojatovo. Fa reny olona reny aveo no nitambatambatra tsikelikely, reny olona reny aveo no nanao tasy d'huile ary dia nahazo vahoaka betsaka isaky ny sabotsy teo amin'ny kianjana Ambojatovo tolona nataon'ny SFFF tamin'ny fotoanandro tamin'izany fotoanandro zany. Ho faranako lisy satria andefa mpivavetivety tsika rehefa aveo fa ny tiako tenenina dia zao hoe mandeha tsikelikely ny tanjaky ny tolona dia nisy an'le fiakarana teny Ambotsiroatra nataon'ny SFFF dia nisy le fandehanana tany amin'ny tranon'Andriamatoa Zafy Albert le tsy nety nanasa-tany nahiditra tao Andriamatoa José André Nelson ary tonga hatramin'ny empêchement président Zafy Albert tamin'izany fotoanandro zany. Ka raha mahita zany tsika amin'izao fotoana zao raha misy manadroadro any ambadika any amin'ny hoe mbola 100, 200, 1000 sy ny sisa fiaingany tolona azo toerana io, azo lanjana io ho tonga amina objectif lehibe ho an'ny vahoaka malagasy manaraka atsika amin'izao fotoana zao. Fa ny zava-dehibe ao anatin'izy dia zao hoe ampy tsara le détermination sy le solidarité an'lay candidat ary mirassuré an'le vahoaka na firy tonga ao fa tsy maintsy ho tonga any amin'izay objectif. Ary raha resaka mpifidianana, raha resaka fanjakana tan-dalàna dia miatonga any amina resaka social satria iny symbole na chou-fleur iny dia any anatin'izay hoe ny ato vilany, ny maharary, ny sakafo hoaniny malagasy isan'andro san'andro lesana amin'izay. Ho tohizantsika mihitsy zay rehefa aveo satria zoko be zaka ralitery resaka social rehefa aveo fa averiko any MC aloha ho an'ny fandaminana. Ie, marina dia marina izay fampatsiahivana ny tantara nentin'ny faniry teo zay. Anisan'ny manamarika ny tantaran'ny Madagasikara io fitakiana io aradrariny zay hitatsika teo. Misy moa mivoy fanakorontanana tsy resaka fanakorontanana. Hitatsika zao teo lamina tsara mihitsy ny fanehoan-kevitra eny kianja, tsy nisy hoe mandroba arak'le fanaon'ny sasany na misy ihany koa fivoizana fanakorontanana pirofo
miariary mitoka amin'ny teny dafa hoe tsy misy mivoy fanakorotanana eto fa fanarahan-dalàna ny resaka eto amin'izao fotoana zao. Iverina eto isika avy araka ny fandraisana teo Andray Andriamatoa Jacques Raltera fa ho an'ireo onjapeo sy fahita lavitra izay mandefa ny angaretona dia mena ny toromarika fa hiditra ao anatin'ny doka vetivety fandaminana ihany koa isika dia mitoy ihany ny fiarahana anatin'ny angaretona afaka minitra vitsy.
Kaizany telefona ray nisy lokony manao e.
Fitakina tsy maintsy mandeha tompona tompom-bavy satria fiarovana vahoaka malagasy 20 taona ny tenako niezaka foana niaro vahoaka malagasy fa mialatsiny andrajoely manao zavatra tsy mety fa tsy maintsy toerina zavatra tsy mety ataony amin'izay izy ahitsy satria tsy mahitsy ny zavatra ataony fa izy variana manambola be manampahefana dia variana hiadiny vahoaka malagasy zay mitsy mahatonga anako hiezaka foana ary nahazo fanabeazana tenako manaja Andriamanitra fa tsy vola fa nenzaroa atao kilabon vahoaka kilabon Andriamanitra fa vola mibaiko anazy kisofleur aty mibaiko anazy amizay miala bombe lacrymogène da vetsika mitsanga ok sofleur mibaiko atsika satria tia zavaboary mahasalama tsy misy produit vazaha produit malagasy mozy ary mahavelona ty programme androany ty zany makaisa dia aveo makaisa ndray tsy aloha tsy tenena mamanjary feno polisy za tsy mila polisy tsy mila gendarme polisy mety fa gendarme manahira dia mety tomandra-pôvina zany maramila tsy nitifitra anay polisy tsy nitifitra anay maramila tsy nitifitra anay fa seky zay avany Tomasina seky avany Tomasina zany ndray nitadiaviny firana non seky zele azatifirinao rahalanao souffleur basy souffleur tsy matsaky zany mandapialanyandro murani pada saya Gue tumtetonang ang siya malaki. Isikuatan ba na kasi ko na maturi? Ayo mak. Saya alam candidat iraika ambin'ny folo amizao ety amin'ny arabe ety mandeha amizao ary hita fa maro ihany koa ny olona izay manaraka azy ireo amizao fotoana izao ny zanana ny tanina moa hoe maka izavy ny lalana aliandroany saingy
tsy milaza izay reo kandida mba hisoroana ny mety ho sakatsakana atao ny mpitandro ny filaminana raha nambara ny kandida Roland Ratsiraka izahana mpana amintsika mivantana ihany hoe makaiza sy makaiza aly ity diabe izay atao androany ity Ya, makasih dengan sabar. Dona parcha di Oka wanada zale atul lawandi apa jalan nani kesana kami dari sapi di bawah. Baik dah. Kalau orang sih kemudian dengan siapa dengan ini dia jalan yang saya lagi dengan sini. Zany ny ambiance tia mpandehanana amin'izao fotoana izao a eto amin'ny taonoloany eritsika mandavamamba zany ireo kandida amin'izao fotoana izao a mitoy ny dy zotra moramora nazo ny lalana makany amin'ny sena amin'iny hatreto mbola tsy fantatra hoe aiza ny tena lalana alehan'izy ireo fa miezaka mitarika ny dy ireo kandida sady mifampisakambina amin'izao fotoana izao a mafiana ny ambiance ety toerana
Rantormaritra voaray amin'izao dia mizotra makany nosy be ny hetsika izay tarihan'ny reto candidat ireto ilalatsiny amin'ny sary somary mihetsika satria tena ifantofana fanitsakitro io dia sahirana mipampita vaovao mivarana amin'izao fotoana izao fa iresaka matira mitsika arak'izay azo atao ihany ny mpanao gazety Aza dia misisika bendy fa mahazany foana ty ihany ia tena lafinaritsy le teo zany ka iny fanombony io zao fa mitoy io rapiso mitoy amin'ny sabosy ary magnerana ny Madagasikara amin'ny sabosy satria ty zavatra ty zavatra nasional izy ty ary izy ty soanay manokana fa ho azysika daholy ho ane taranaka faramandimby ho ane firenena ka miaso anareo vahoaka rehetrarehetra eto Tananarivo eto Madagasikara andeha agnome tanagny fa sika rehetrarehetra ty zavatra ty io izao sy de hitany solo moa zavatra natao zahay manao marche pacifique manao marche pacifique zay sy mikorotagay angamba tsisy magasin vaky teo fa tena milamigna ataonay de fa igny foana zany no tananay ame magnaraky de nafinaritra de mbola maro koa moa iteny de vita eo ana angambany ia miatsa hitatsika teo fa milamina tsara ary zay tsy mitady korotana teka be atsika rehetrarehetra mahay milamina asehotsika azy fa olo-kendry tsika ary ho azotsika ny fandresena sa tsy ho azotsika azotsika anatin'ny filaminana ny fandresena fa miery tsy mba le mifanahy marina sa tsy marina zay manomboka androany de manao azy ampilamina antsika de toy atsika ampilaminana de ho atsika ampilaminana io fahefana io marina sa tsy marina zay ihany tolona ataotsika tolona ho an'ny taranaka araka voalaza teo ho an'ny ray aman-dreny rehetrarehetra manentana atsika manomboka rapitso hatramin'ny sabotsy tsy mijanona raha tsy miova ny zava-misy eto Madagasikara sotra betsaka atsika rehetra za mitodika voalohany amin'ny polisy sy miaramila nahita tsy natsapa koa fa natao herim-pamoretana polisy sy miaramila te afatsika aloha polisy miaramila za nahita fa ny gendarme de ampiasa hery ampiasa basy amitsika diso lalana izy mana sa tsy mana fa tianantsika tiany basitsika souffleur ary tsy mila lacrymogène zay fa tiany anay ary tsy maintsy azontsika mifandresena to place toko vavy Makaiza tu. Vamos
dia am'rariny ataoko fa tsy misy fa arakaraky ny zavatra hitatsika eny an-dalambe eny eny amin'ny fiarahamonitsika eny dia hitatsika fa misy zavatra nykoroso ary ny tenao to nikorosofahana ny fiainan'ny malagasy nataoko ny ampahany betsaka amin'ny malagasy dia tsy zarizary ny fiainany raha mandeha ianao makeny etsena ary ianao zay ny etseny io miady amin'ny fiainana efa 5 taona mahery angamban'izay ny vidim-piainana nefa mialafo ianao zay ataoko hoe amin'ny fiarahamonina miasa amin'ny orinasa mpanjakana na ministera na inona nanahoana ny fiainanao nahazo ny tena sazanao ve ianao sa tsy maintsy manao asa faharoa asa fahatelo mba hiainanao mba hahafahanao miaina ohatry ny olona zay ataontsika hoe miaina taloha ny aina tsara tamin'ny 70 taona sa 50 tasa zay nandeha tsara ny atao hoe tandalana tandalanatsika nandeha araky ny iziny zavatra rehetra tsy misy ny kolikoly amin'izao fotoana zao zany fiarahamonina zany tsy hitatsika tsony mandeha ny andalanatsika ny akabiazan'ny rehetrarehetra ataoko hoe raha ohatra ny eto Antananarivo na tanan-dehibe ny enimpolo isanjaton'olona angamba mandeha tongotra tsy araka tsony ny sarandalana raha hojerenao ny tany arina 5 taona lasa zay ny vidiny zany atao ena zany ataoko hoe ray alina amin'izao fitsika miteny zao efa 2 alina ny ataontsika hoe ny karama zay raisiny tsirairay ve mitombo 100 isanjato tsy mitombo zany zany hoe le fiarakarena mihitsy zany no tsy misy voakarakara ny atao hoe reo mpitondra ny mpitondra dia any amin'ny zavatra aorina foana laza izy fa mpanorona eny ilaina ny manorina stady manara-penitra ilaina manao hôpitaly manara-penitra ilaina ny sekoly manara-penitra fa ao anatiny io misy ve ny olona mampianatra misy ve ny dokotera misy ve ny fitaovana zay tokony omena ny ireo zay mpisehatra amin'izany ataontsika hoe zavatra naorina zany tsia mamorona stady tsika tokony ampidibolana zany stady zany tokony misy rafitra ahafahana mamisatria tsy tongatonga ho azy stady io fa nisy volana indranony ny ataontsika hoe ny eo amin'ny fampianarana misy ny fampanentanana aiza zao le atao hoe fampianarana ny ankizy amin'ny lasa framadolo mibetsaka aiza le atao hoe projet de société na marimaritra iraisana zany ho an'le fiarahamonina mba hahatonga azy ahazo misaza azy amin'n'ireo fiainany tsy misy zany amin'izao tsika miteny zao ny vola totongana ny sandam-bola midina ny farim-piainan'ny malagasy iaraka ny teneniko anao tao makeny atsena ianao maro reo mpivarotra zay ataontsika hoe tsy ara-dalàna tsy maintsy manao an'izany atao hoe informel betsaka kokoa ny tena formel eo izy adiny ray tokony voatabia 10 no ataony nefa 3 na 4 no azony mba misy ve fijerenany reny hoe misy projet ataony ny fanjakana hoe ahoana no ahafahana mba mampitombo zany ny atao hoe eo amin'ny fitsinjizarana ny vokatra eto Madagasikara tsy misy fa any amin'ny resaka fanondranana foana devise efa intsika teo ny vanilla tsisy mandeha amin'ny laony ny ledsi tsy fantatra amin'ny laony fa le farim-piaina malagasy eto mihitsy misy mijery ve tsy hitako mihitsy hatramin'izay 5 taona zay ngamba ny fijerena ny atao hoe farim-piaina malagasy eo amin'ny tsirairay eo amin'ny fiarahamonina mampaleolay no miteny hoe mandeha ny fanjakana manome vary 1 kilao ary 5 kilao ary ataontsika raigony tsy izany natao hoe projet de société natao hoe amin'ny fomba resaka hoe sosialim-bahoaka ny sosialim-bahoaka dia misy rafitra zay apetraka mba hahafahana hoe anatin'ny 2 taona anatin'ny 5 taona anatin'ny 10 taona dia miala amin'izany atao hoe tsy fahampiana fijanjary sakafo zany tsika na ny vary ary mbola lasa manondrana foana nefa misy tetikasa efa azo apetraka mihitsy marina ny teny hoe afa zao tsika no manao an'le tetikasa afaka ataontsika hoe 2 taona ihany dia afaka mamokatra sy manondrana vary tsika 2 taona raha ela indrindra aiza zany rehetra zany tsy misy ny vokatra rehetra eto amintsika makaiza tsy misy nefa ny vidim-piainana mifanondranana ny zavatra avy any ivelany PPN lasa ohatrany hoe mihinana paty sisa no ataon'ny malagasy fa zany vary zany
indray mpandeha isan'andro ihany mihinana an'izany angamba ny malagasy ny hena moa dia efa tsy lazaina ntsony indray mpandeha isam-bolana sa isan-kerinandro ary mampaly aloha mandeha mividy hena eny an-tsena dia betsaka ny aorinako hoe anao fefany dia mba tsy malahelo ve ny io mijery en'izany sa hoe tena tsy raharahiana mihitsy le vahoaka malagasy mandeha mividy Capítulo do programa, quando tinha bem piramide. Manda para ouvir, presidente. Manda para ouvir, dia efa tsy tenenina ny herinaratra iny tsy azo tsy hita zay ho tenenina amin'izay dia le farim-piainan'ny malagasy mihitsy ny tena hitanao fa tongana mampaly aloha manana olona mpampianatra taloha tena nanana na izy azy izy na avoaka olona zany tena mpampianatra eny amin'ny anjerimanontolo teny amin'ny lycée mivoaka tafita be daholo reo olona zay nampianarina nakaiza nefa ny fijerevana nyrety mpampianatra zay natao nanao fanabiazana amin'ny firenena ray manko ny fanabiazana no tena zavatra ilofosana mba hahafahan'le firenena natao hoe mandroso stratégie fa tsy maintsy raisy misy fitafitrao foana fa andraso anao fa pikarina mandeha président anao hitondra amono mandeha gona fotsiny tsika io dia mitoy io raha pitsondray tsika foatanareo ihany aza misy anay araka izany dia mifarana moa zany ny diabe izay nitariany candidat iraika amby folo tamin'ity androany ity saingy mbola hotohizany zany raha pitso tsy mbola fantatra hoe miainga makaiza miainga azy am'ray dia makaiza izay nisy naratra amin'ny fianakaviako nandeha ako teny amin'ny pharmacie ao amin'ny hôpitaly eto Antananarivo hôpitaly lehibe zany teo amilo zany taorinan'le olona fanafody 5 no vidiana dia ozy tsy araka reo fa izy am'ireo dia nampalahelo satria fanafody hoana vonjyaina le izy dia nampalahelo alelo zay alao vidiko daholo ny fanafodinao ntomany le olona satria tsy nieritreretiny isy olona anao an'izany satria le fahantrana mihitsiny no tena mahatonga ny olona tsy ho tafita tsy ho velokomana ary mety ho matimaty foana amin'ny zavatra tsisy ditika mety hoe itenitsika hoe paracetamol dia mety rehefa tsy misy dia mety hahafaty mety marina zany fa ny zava-miseho kosa eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina eo amin'ny tsirairay avy eo amin'ny sehatry ny vahoaka dia tena nitotongana le fiainan'ny malagasy tsy nisy mihitsy ny atao hoe maromaritra iraisana mba hampandroso ny atao hoe farim-piainan'le vahoaka mihitsy tsy tazako mihitsy zany ka ataoko hoe mampalahelo ny zavatra ohatr' zany fa misy hira moa milaza maleo taloha hoe mitotondro ve no avokina tsisy ninona hoanina ny akanjo rovitra ny hoanina an'io hodedavina rapitso tena mampalahelo zay ary tokony ho tsapany zay mpitondro eo mihitsy zany zavatra zany fa tsy vitany hoe manana devise mafy tsika tsy vitany hoe nanao fananganana akoriny tsy zay ny zavatra edavina fa rehefa ny vahoaka milamina ataoko hoe miadana dia vahoaka mihinan-kanina salama ie izay moa ny anisan'ny filamatra ao anatin'ny hira-pirenetsika hoe hiadana sy ho finaritra sambatra zay fa nale miadana na le finaritra sa mbola tsy hita aloha hatreto ary mbola ao anatin'izay fiadanana sy fahafinaretana izay
nokatsahana anatin'ny famerenana Madagasikara ao anatin'ny tany tandrana ho tijantsika izay resaka momba ny fiainam-piarahamonina sy ny sosialim-bahoaka zay fa raha misy ny vaovao namana faniry sao dia azo atao ihany aloha ny tatitra ety tsefatsefany ety mahakasika an'izay zava-mitranga eny amin'ny fitakiana sy ny famerenana an'izay hoe tany tandarana zay. Ya ny filarina moa zany teo nahazo ansena miny dia niodina tamin'ny rond-point le misy an'le hoe ho any 67 iny dia miverina zany efa mandalo moramora mitotony tely izy efa eo amin'ny complexe Peflo zany efa tafaverina fa mbola aty amin'ny akaikin'ny senam aty mbola misy tsy tafavoaka ny rond-point 67 hectare ny vodin'ny filarana lava dia lava le izy lava dia lava dia irain'ny olona naikanjeny Madagasikara tanindrazanay sy le hoe ay zay zay vitsy ao ay zay zay vitsy ao dia manao pression moa zany vahoaka hoe ndao fa ny candidat raha aman-dreny izy ireo no mitarika antolona mahafantatra ny tiana atao zany miaraka amin'ny sainam-pirenena souffleur basy ety an-tananay ho an'ny fiainana fa tsy mihinana tsy misy ininy ety an-tananay zay no ambara-pitolona zany fa misy toromarika torohevitra tsara ho fantatry ny mpitolona zany avy amina dokotera ho apitaitsika zany amin'izao fotoana izao misy barage devant ny complexe eto fa be olona be zay zany misy barazy atao amin'ny sakana zany atao amin'ny mpitandro ny filaminana zany fa ndetsika iteny kely ireto no atao raha tratrany mpitandro ny filaminana hita amin'ny sary moa zany anoiaino dia misy andihana mpitandro ny filaminana reny mitanjozotra mihazo mamonjy an'le toerany satria raha ny fitohanana hitatsika amin'izao dia mety ho sahirakirana ry zareo dia hiazo an'izay toerana zay dia misy fefa mitododomiverina mitododomiverina ny diam-pilaminana zany tsy fantatsika moa ho aiza rehefa aveo zany fa marobe le olona zany reto natao raha tratran'ny gaz lacrymogène tsika moa zany mpampita vaovao dia mba zaraitsika zany voalohany miala aingana amin'ny toerana ny poany faharoa tsy kasihana ny tare tsy kosehana ny maso fahatelo manasa tanana dia sasana amin'ny rano ny maso faefatra aisina ny lelo mandrevaka mba hanalana ny gaz voatelina fahadimy esorina ary sasana ny akanjo avy nanaovana rehefa tonga ao an-trano fahenina esorina ny lanty amin'ny maso raha manao izany ary tsy azo averina intsony fanamarihana tandremo ny fofona gaz entin'ny akanjo raha misy zazakely ao an-trano iny tsika mba zaraina le fahalalana tahaka izay satria nanomboka tamin'ny latsinay teo zany zokibe zakarantera sy siratolo-janahary nikajanako-tomanatso dia zao be reotra le gaz lacrymogène nafafy misy ara zao ny teny tamintsika teo hoe misy poudra misy azao milatsaka ny vaovao samihafa moa zany ka mba ahafantarany rehetra mba hikajinany any satria ohatrany namana Christian Tabera moa zany dia niditra hôpitaly mihitsy Christian zany no zay fahabetsahany gaz zany vokatry izay latsinay sy talata zay anaovantsika fakahirezana trano zany Tabera zay ao anatin'ny antoko-kitana GNRMDM gasleo ary mpikambana amin'ny CRN zay ndray aloha zany vaovao dia mampita ihany gaz lacrymogène nangaviko mihitsy ny mpitandro ny filaminana tsy azo alefana tifirina amina olona ny gaz satria ohatrany hoe bala no alefanao any mety ahafaty iny mety andratra fa na izy zany ary tokony hoe tsy maintsy alefa amina torana tsy sininina satria ny mamoaka setroka zay no izy fa tsy azo alefa any amina olona na vondron'olona na antokon'olona hoe anaparitaka fa mety ahafaty iny mety andratra zay ngely hoe mivoikorotana iza ny tena mivoikorotana eto ny fandefasana nyreny bomba mantazadranomaso reny reny ny tena mivoikorotana olona hitatsika hoe na milahatra milamina tsara tsy misy korotana dia bomba lacrymogène reny dia asetrina ho azy sanatry zany aza misy ane zany fa raha ny tokony hoe zao tokony fizarana ny fandrahoana souffleur ny tokony lasa ho any amin'izany hoe fafelana amin'ny toromarika ho an'ny bomba lacrymogène ny lasa voaresaka eto zany le fangily firina iaina ny vahoaka zany fangily firina nahazo SMS tokoa otrany ahako teo hoe
vesa Laurence contre souffleur ty mitsika ny souffleur ane ka ny anaty vilany anaty vilan'olona ny symbole ny zavatra iny zay zany ny velona kely moa le resaka teo omena ihany ny fanampim-baovao a isaky misy eo velona kely anatin'ny fiainam-bahoaka ary mifandray indrindra amin'izao fitakina ny famerenana Madagasikara ho tany tandalana sy famerenana ny hasina sy fiandrianam-pirenena zao zany dia vetivety kely tsy manao sakana zany a ny mpitandro ny filaminana eny atoerana fa makasisiny a mijery a zay olona mety hanararoatra zay zany zao ny afatra voraitsika tena zay le tena hoe maintien de l'ordre zany tena makasitraka ny mpitandro ny filaminana tena mahafinaritra lolaharana am'zany ny polisy lolaharana am'zany mihitsy ny polisy mahafinaritra tena mahafinaritra de folome io le eny tena mifolome koa tokony ohatran'io misy nataonareo tsy hitako zay olana tsy hitako mihitsy satria ny zavatra voizitika anie sika tsy hanongana sika tsy mitaky hoe zavatra hafa fa misy zavatra tsy mety am'le fifidianana zay fotsiny zavatra takitsika hoe alamy io mba misy mangarara zay ny takitsika fa pahatongavatsaina ny malagasy ihany koa amin'ny zay hoe rehefa anara-dalàna tsy ny mpitantana sy ny mpitondra ihany ny tokony anara-dalàna diso raha vao zay tsy hoe ny mpitantana tsy hoe ny mpitondra ihany ny tokony anara-dalàna fa ny vahoaka malagasy rehetra no entanina anara-dalàna ka hitatsika zany fa izay olona maniry an'izay mangetaeta an'izay fanarahan-dalàna izay dia hitatsika manomboka miazo an'ilay tolona miazo an'ilay etsika fanairana hoe verena amin'ny tany-tandalàna Madagasikara fa izay mieritreritra mahazo tombony amin'ny fanjakan'ny barosy ny tsy fisian'ny tany-tandalàna Madagasikara no mbola mifikitra mafy hoe aza sihinany zany ny zavatra hita masy resan'Andriamatoa Jacques Lalitera teny hoe ny malagasy dia tena variana amin'ny zavatra ity ivelany ary zay ngeny nanovoizina atao anatin'ny efatra taona mahery ny zavatra hita maso le oeraoera ity ivelany ohatrany resana teo ny kanja manara-penitra fa le kanja manara-penitra mitondra mangaizy lahara-pahamena ho amin'ny fiainan'ny vahoaka andavanandro fa izay miresaka ianao teo resaka foto-dravitrasa ohatra foto-dravitrasa nisy ara mirodana fotsiny rehefa avy eo tsy ny ampiasana tony hoe mirodana endrika ivelany zany ka io resaka maso io no ny lalaovan'ny mpitantana teo aloha inona no ampahitany anao zavatra loko be ohatran'izao marevaka be ka tsy hita rehefa avy eo ny zavatra tsy tomomba anaraka ny tokony izy ao ambadika ny ao anatiny ka sanatrin'izany na ny sekoly aza madio ivelany to fasana na ny foto-javitra samatrakarazany endrika ivelany fotsiny ny loko fotsiny no marevaka be fa ny faharetany tsy araka ny tokony ho izy ny fepetra enti-manohana na ny mesure d'accompagnement tsy mifanaraka maraka ny tokony izy mpampianatra tsy misy na ny tablety raha zana fa zarana ao ampiasana amin'inona moa zany le tablety alefa amin'ny labozy mijiry tapaka lava atao inona zany le izy nanalabaka raha moa tamin'ny labozy analabaka aza amin'ny labozy ianao aiza le mesure d'accompagnement na ny fepetra enti-manohana an'ireny zavatra mitranga reny fa ohatry hoe veriverezina amin'ny masony ny vahoaka dia reny le tena variana amin'ny lendrika ivelany tena mahafinaritra e mety io e satria ny ampahitananao dia lendrika ivelany fotsiny fa ny votoantiny tsy takatra le olona sasany fa inona tokoa moa zany ny tena ao ambadika zany rehetra zany ary inona ny fanabakana ao ambadika zany satria rehefa misy no nasehoanao ho hitan'ny masonao dia mazava loatra misy nafenina ny masona koa any tsy ho hitanao ka iny tsy hita iny no tokony horesahana ihany koa zay tiako ampiasana adingo ny teny natao hoe tranom-panjakana rehetra zay iasana na hôpitaly io na birao-panjakana tsy maintsy fotsifotsy ny lokony zany na volondavenona zay tsisy akoatran'izay fa raha misy akoatran'izay dia efa miopy fahafantarako azy zay moa le tenenina hoe misy fampironana ara-tsaina manakona n'ilay masony eritreritry ny olona tsy ahatazana sy tsy ahatakatra ny zavatra ao ambadika reny zavatra reny ary ny tena zava-doza le ity tsy vitan'le maso tena maso arabaky teny ihany no napahitana zay timita fa na ny maso ny eritreritry amin'ny alalan'ny fampanofinofisany hoe ampanofinofisako an'izao nareo mahita fahita lavitra mahita fa any andafa milay be atao ohatry ny any andafiny eto dia samy nakasara-tsaina ny malagasy hoe tena mba milay kosy dia miandry fa rehefa avy eo tonga amin'le any any hoe zavatra hafa no nafarana zavatra hafa ny tonga dia ny olona jery fotsiny tsy nanadiady fa maty miendrika ivelany dia nahita hoe mety io e mandrosokosika e ataony amin'ny manaraka
fa afinareta maso no nomeny anao fa nanokibonao aza no ny isan'andro tsy nisy fiatraikany dia zay masy le hoe aiza ho aiza ny fahaiza manavaka ny lahara-pahamehana eto amin'ny firenena fa io moa le zany rehefa miresaka lahara-pahamehana sika dia zavadro ny tsy maintsy resahana ny maika sy ny manandanja ny urgent sy ny important fa ndraindray ny zavatra hita tao anatin'ny fitantanana ny zavatra sady tsy urgent tsy important retaka fa le loko hatramin'ny loko fa ditsika ngamba ny volavola dalala makasika ny resaka tetikasan'ny filoha hoe tsy azo ovana ny lokon'ny tetikasan'ny filohan'ny filoha-pirenena ohatray fa nga volany nanaovana an'io volom-bahoaka no nanaovana an'io ary le vahoaka mihitsy ny tenena hoe tetikasan'ny filoha le filoha-pirenena zany indraindra mihitsy anatin'izy izy ny filoha-pirenena tokoko mitovy amin'ny mpiasam-bahoaka rehetra vahoaka no mampiasa azy ary tsy miala volany aposy izy akory hanaovana an'ireo foto-davitra sarena fa volam-bahoaka miverina any amin'ny vahoaka fa eo mantsy le ataontsika sarisary mitsotsotra zany izy hoe nametsika telo amin'ny rahalahy zany namea ny enikaza ohatra samy namea arivo ariary dia mena telo arivo ariary enikaza ny fanarana fa vitanana penina rehefa tonga dia tany amin'ny enikaza le izy dia netintety le penina fa penina efa ty amin'ny efa olany fa niendrika fotsiny ny tsara tarehibe ary ny vidiny lazainy fa lany vitanana anyty le vola nefa nakany aposy no be dia be any le olana hitatsika eto anatin'ny firenena sary tsotsotra moa iny letiko iny hoe misy fanambakana satria ny hitany matsy dia apenina iny tsara tare iny ary enikaja no nanolotra nino atsika fa ny adino dia vola taty aposika no ny vitanana azy ary raha tsy ampy le vola dia mety hitrosa zany enikaja hoe ho apena fa le vola rehefa avy eo tsy hoe enikaja no mamerina an'le vola zay hoe sarisary fa miaratsiny enikaja dia tena hoe dia za dia ataony zalahy retsaretsaka etsy tsy hoe enikaja no mamerina fa mbola isika mitakina an'iny vola iny dia eo le tsy tsapany malagasy ary mahatonga an'le hoe ny fiaina mpiarahamonina zay mampikaikaika atsika io tompoko dia isika ny tomponantoka isika no afaka manova ny fizotry ny tantara rehefa tany-tandalany madagasikara ka misy ny fanaraha-masona mivantana na akolaka ataon'ny olo-pirenena ary sarotiny amin'izay olo-pirenena mahafantatra ny lalàna amin'ny fe eo isika mahita tena fa araka ny tokony nisy ange zao ny fampahafantarana nataon'ny cour de compte makasika ny resaka zavatra mitrangaka madagasikara raha fanodikodiana ambola teto inona no ny resahantsika tao anatin'le izy vola amandavitrisa no tsy teto madagasikara izay nge le tiana hotoisany tian'ireo mpitantana reo hotoisany aleo mba hinanana ihany aloha satria re zao tsika naka tsy nisy ny teny fa tonga dia asa ngamba tonga am'le zay tsy nikipy tsy asiko fa dia mangina ny vahoaka malagasy tsy ny teny ny vahoaka malagasy na dia fantatra zao raha fa nisy ny fanodikodinana ny volany dia iny le tiana hoararotiny hoe reo angena mbola ataontsika n'zao raha mbola angina reo efa mpafantana zao izy hoe nalaitsika tato ny volamena fa lasa nivadika vy tsy miteny zany reo ka zay indrindra le tiako hoe horesahana kely amin'izay teneninao zay misy zany tsy mety mihitsy ny zavatra eto hoe tokony hoe la bonne personne à la bonne place fa ny eto amitsika tsy zay mihitsy tsy ny olona manatraika feo ny tokony ho izy ny eo amin'le toerana fa zay araky ny tendro politika ny loko ka tsy mety zany zavatra zany ka zay mahatonga ny zavatra io satria rehefa tonga eo izy inona no ataony ohatry ny feno manana vola be tsika ato inona nanaovana azy na zao ratsika andanina mivoaka any zaza vao mivoaka ankeo maraina mbola mahita rahitra be WT vao mivoaka omaly angamba amin'ny fanjakana ahoana mahatonga an'izany efa miso zavatra efa tsy mandeha amin'ny loniny zao ny fitantanana ny vola nana faraparana dia osako hoe ahoana raha misy zavatra tsy mety ve sa ahoana ka zay zavatra zay io ny tenako hoe la bonne personne la bonne place reo administrateur reo natao aiza daholo anjorombala daholo iny izy mianakavy dia raha vao miteny dia inona no atao affectena alefa riananina ary mampalahelo zany so ihany fa ny syndicat efa niteny efa nanazava fa misy zavatra tsy ekeny tsony dia isoranandro zareo moa zany zavatra zany fa engany ka hitoy ary azony torana sasa azy ny atao hoe administrateur civil na ny mpampianatra zany mba ny sekolim-panjakana mba anana ny toerany amin'ireny ny mpampianatra vetivety vaovao zany amin'izao fotoana izao dia rehefa tonga tery amin'ny faritra am-pifiloha ny candidat miaraka amin'ny vahoaka maro be dia tena maro be mitombo isa isan'andro zany ny mpanarady ary mahazo aina tsy kelikely ny tolona zay ataony candidat miaraka amin'ny olo-pirenena dia nisaotra ny olo-pirenena zany ny candidat ao anatin'izay hoe dia
be ampilaminana izay tsisy fanakorotanana tsy misy fanombana fiara tsisy fanombana moto tsisy fandrobana ary tsisy olona naratra fa tena hoe hetsika dia zay zany ny zava-misy ny saotrareo mpitolona zany a ny candidat zay tonga teny atoerana ny antony a dia mbola hamonjy fivoriana izy ireo satria ny vaovao lehibe zany a dia mbola hiara hiaona indray ampiasa mpanjakana zany a ny candidat rehefa avy eo a satria omaly ny mpanao politika omaly ny député sy ny loolona androany ray zany mpiasa mpanjakana ary mbola i secteur maro samihafa zany a miandro ireo collectif de candidat ka nisaotra ny vahoaka ny vahoaka tsy te hiala eo anaty an'izany satria fa nanome tsodrano candidat hoe tena misaotra anareo raha aman-dreny a ndao fa mbola betsaka ny adidinareo zahay a ho tonga foana ka telo zany ny toromarika dia ny aminao hoe ny akanjo fotsy rehefa mandeha ny akanja azadiny no mitondra sainam-pirenena malagasy ary hoeto isan'andro ny souffleur mba ao anatin'izay symbole mouvement zay souffleur sainam-pirenena alasy aloha ataoko averiko tsara mihitsy sainam-pirenena malagasy akanjo fotsy souffleur zany reo telo reo no entina midiny eny akanja ho an'ny olo-pirenena mitolona zany ovakiko kely ity afatra tao anatin'ny poste ny dalira andreatefty satria reny moa le olo-pirenena mangina kanefa mijoro amina vanim-potoana ohatran'izao dia mba hoetitsika le afatra zao no teneniny ato am'le poste n'zany adiny telo teo eo zay hoy ilay namako hoy dalira andreatefy zay afantatry ny rehetra fa mpanao tenisy malaza zany mba mahalala menatre tsy menatra akory ve enao mandeha manatitra voninkazo lavo zao isaky ny 29 mars olona niady tsy maty ho an'ny tanindrazana novoniny mena sofony reo nefa hay ianao nangataka homena sofina hitovy tanindrazana am'ireo namoniny malagasy 7 taona tany aloha ary nataonao izany na andritry ny fotoana nitondranao ny firenena voafitaka daholo ny be sy ny maro dia miziriziry ianao ilatsaka ho fidina ary hoe tsy maintsy sy olany fihodinana voalohany tena tsia kosa ny valiny zany zay zany ny faneho-kevitra nataony ao amin'ny soratra zany amin'ny rindriny ramatoa dalira andriatefy izay rearea malagasy koa zany zobe zakaralitera satria ny toerana nisy an'izany teo amin'ny tontolo fanatanjahantena izy mirahavavy mihitsy natasasy dali zany makisara andriatefy zany koa teo amin'ny tontolo ny soratra teo amin'ny tontolo ny asa nanabe ny rem-pianakaviana zay renin'izy ireo zany famille andriatefy zany grande famille zany eto amin'ny tanàna tena respect ho an'izany ary ny faneho-kevitra olo loatra ny reny rehefa miteny zay le tiatsika tenena omary koa Michel Rakotosan mpanoratra dia naneho hevitra daholo zany reo io izy io navoaka namana teknisiana misaotra indrindra anareo amin'ny lafiny teknika dia tena mahafinaritra ho isika satria mamoa ao am-pon'ny olo-pirenena zany lafiny zavatra any ary raha mijery oatra zao tsika zany dia hoe miseho amin'ny andreo maro le fitiava-tanindrazana ao zany no hoe mamme ina moa zany fakaherezana ho ampitarika amin'ny alalan'ny collectif eo no mijoro mamoa an'ilay fitiava-tanindrazana ao ampon'ny olo-pirenena amin'ny teny frantsay manko le izy misy karazany roa patriote de nationaliste fa anao tonga dia ataoko amin'ny vangy tongana mihitsy bedinsia zao sy mankenjana be raha malagasy ataoko amina ina moa zany ataoko amina sobika ray mihitsy ny fomba fametrana azy dia hoe mamoa ny fitiava-tanindrazana ao anatin'ny olo-pirenena malagasy izao fijoroany zao ary tamin'ity androany ity dia afaka nampiseho izay ampilaminana ny collectif de candidat zany ka hitatsika hoe na dia nyroasina vao maraina teo alohan'ny knampy sara reo vahoaka tonga marobe dia tsy nampihemitra an'izy ireo zany ary ny fotoana zay ny fanomezany collectif de candidat dia tonga izy ireo fa tsy sanatry ny zany akory miafina zay le tiako teneniny tolony 72 nandeha godigodidao io stage d'huile tolony 91 zay nresahako tamintsika teo taty amikomy 67 hectare dia niditra kelikely nahazo any tambarinandrina dia tafiditra teo amin'ny 13 mai vita tolony 2002 iny moa crise poste électorale fa ohatran'izay nge le 2009 le nataony le nangam-panonga-mpanjakana io fa alohan'izay le 96 le nahatonga n'lay empêchement président Zafi Albert
SFFF no nitondra mitolona tsy kelikely dia nandeha teo Ambojatovo olona vitsy za anisany niarika an'izany olona vitsy kely fa zao isakasabotsy ny SFFF dia tonga tsy kelikely ny mpianatra tonga tsy kelikely ny mpampianatra dia tonga tsy kelikely ihany koa le mpikambana atao anatin'ny FNA eo tamin'izany fotoana zany Fédération nationale ny agent de l'État des agents de l'État dia tonga tsy kelikely ireo syndicat maro samihafa nanatevina nytolona tamin'izany fotoana zany dia afaka nanao déplacement niakatra tery Ambojavohitra izy ireo tsy nampiasa hery tamin'izany fotoana zany tondra tamin'izany fotoana zany afaka nanao dia izy ireo teny anosy rehefa ny samborony zozekely dia teny anosy izy ireo fa taty riny lasa mitombo vahoaka be tsy fakahitana izy ka izy mandeha amin'le endrony vitsivitsy ohatrany io le mampatsiro le tolona io le ananana hoe inona natao hoe mouvement ny atao hoe mouvement endurance sy guerre d'usure io mila mahazaka anazy natsika sy mahazaka ihany koa le ady amin'ilay zavamisy eo le tosika atao mitandro ny filamina eo le fampiasa-kely eo le menasina fisamborana eo ihany koa le fantatrana maro samihafa eo le anoanana fa zao zay ny atao hoe endriko ny tolona ka raha tsy manana an'izay lazonady zay tsika sy fahasahina miatrika miaina ary mijoro eo anatrehan'izany lafin-javatra rehetra zany mba ahafahana manao an'le rapport de force fa tsy nde hoe député kely erian'ny 5e marine dia apitahotra fa izy ianao hoe tena tenentsika mihitsy fa izy ianao tolona malagasy ty ka tsy ianao député eriny dia apitahotra ny amin'ny fantatray jerevanay aza mifanajany zany dia tena miaratsy mihitsy hoe tsy fampitahotra zany malagasy mijoro amin'ny evindreo dia ajao fa zany le tenen'ny FFKM aza miantsy aza miantsy mba tsy hahatonga ny hafa iantsy satria tsy tolona feno fiantsiny ty fa tolona ao anaty filaminana aza miantsy dia averiko ny tenin'le olona ny teny tatsy ivandro hoe tandemo mivavavoaka fa aza saka matory ny alaim-bolombava aza saka matory ny alaim-bolombava fa reo vahoaka malagasy ireo mahay mijoro amin'ny fotoana tokony ijoroany eo fa zao mbola ampilaminana nitsika dia tokony mifanaja ary zay nangatahany FFKM hoe oka le fiatsiny efa ny olona zao gaga zao magnano zany fa ahoana zany teny faniry zava manatany zany zao mba azotsika lay zava-mitanga zava-misy dia olefatsika zay orona tsara zay satria araka ny tenen'ny Clarisse Razermanana dia efa voninao le orona tsara olefatsika eo zay fa fanamarena fotsiny hoe hoan'ny anio aloha zany dia ino no mamarana ny diabe mitoy ho an'ny raha pitso izay diabe famerenana ny Madagasikara ho an'ny fiandrianam-pirenena malagasy sy ny tany-tandalana zay ho an'ny raha pitso iveriny zay ary io moa le teny efa ny fanomezana raha teo tsy hoe nisy akory ny fitaka nataon'ny kandida na ny fampitsona nataon'ny kandida hoe tsy hisy mihetsika tsy hisy itsony fa pirofo manamarina iny zavatra hita sy nitranga iny ary zay nitanjona dia ny famerenana Madagasikara ho taona na fomba hoana ny iverenan'izay dia ataotsika zay iverenana Madagasikara ho tany tandalana sy anana zay fiandrianam-pirenena zay ndao ary Clarisse olefatsika kely le sary rehefa le orona tsara moa zany na tonga lay tsikera netiny faniry teo ny navokany ACC zany dia dipitsaka anaty azo valozana fa mpanakotana ka zay dia matoko mpitandro filaminana satria natao hiaro vahoaka sy fananana ary mitandro filaminana ka rehefa misy mpanakotana dia asa mitandro filaminana mandamina izany izay nanivo fokotangetra koa dia manao antso amin'ny fomba filoandrarajoelona rehetra tsy voaroan'izany ny saina fefa misy koa ny voamera ny fandrimpahalemana izay fitsery hatrany ary efa fatarina avokoa ny olona rehetrarehetra ny anivo fokotany hoe ity mpanakotana ity ampitondra fampandrosoana ity TGV ity arema na ity mpanendaka na ity pasteur dia fantatrao zany ireo fa tsisy anaikitsony kosa eto ny anakotanana amin'ny firenena ka rehefa ohatra lay olona ka igotso amin'ny fividianana dia mifanenana aminy izay amin'ny 9 novembre tsy roso izy azy ny azy fa ny fividianana dia miroso atrany ka aminay ohatrany tsy misy reny zavatra reny ohatrany tsy misy reny zavatra reny aminay efa mahazatra rehefa
tanàna rehetra atao hoe efa zatra setra ny filohan-drakatso efa zatra setra izay TGV. Io moa solombavam-bahoaka moa tena haiko foana misy solombavam-bahoaka misy karazany roa mianaran'ny vahoaka raha lesahany teo a dia hoe matokony mitandro filaminana zay fa ngamonitra ny korotana teto e tsisy fanakory alokaloka ao ambadiky ny mitandro filaminana satria nareo angely le tena tokony hidiany mitandro ny filaminana e nareo misy ny tena mivoy le fanakory tanana ary reny fiantsina reny hoe misy mety asa natakatry ilay endrika fanavakavahana sahady izay mitenenina andriamatoa fahavalom-bahoaka izay mitondra fampizarazarana zao le fehezanteny fahavalom-bahoaka izay mampisarasara boky tany hoe iza ny TGV dia iza ny TIM dia iza ny RMA dia iza ny mpanendaka dia iza anjara asanareo ve zany so dia mba samy hafa kosa samy hafa zavatra tondrony vavanao sy ny zavatra tondrony tananao sy ny tenen'ny molotra ao tena mifanipaka be mihitsy ary na le olona nanome toromarika tamin'izany zay everinareo tsy nao anatin'ilay miandany amin'ilay olona vazaza sy olona vahiny izy vazaza mahafantatra hoe tokony iray ny malagasy tsy azo tsaratsarahana ny malagasy dia atomboka ao sahady eny amin'ny fokotany ny fanavakavahana zony olom-pirenena tompoko ny hiditra amina toko politika na tsy hiditra anaty politika ka tsy ndia ivoy fanavakavahana ianao hoe faratimma zany izy dia maninona raha RMA izy dia maninona raha TGV izy dia maninona tsy mbola nisy misy angamba tena zay TGV rehetra tsy isy an'izany mbola tsy niresaka zany zay nandray maraina azy zony olom-pirenena ny hiditra anatina toko politika ao amin'ny lalam-panorenana amin'ny tsy olom-bahoaka ianao mahafantatra tsara an'izany satria mikirakira ny lalam-panorenana ka aoka tsy ianao solom-bavam-bahoaka no ame ohatra ratsy ho an'ny olom-pirenena ianao no amantatra fa afantarina tao inona le izy dia inona no voizindao ambadika izay lasa misy fanavakavana na ara-tsokajy na ara-tsaranga na saika efa mivoy fiaviana ihany koa aza ao ambadika izy hoe iza mpanao inona dia iza nzao anjara asanareo ve zany ary ao ambadika le filazana hoe iantson'ny mpanoana anoana anizy aloha io fanoanana amin'ny endrika manahoana efa misy zavatra fampisaratsarahana sahady ao anatin'le izy tsika reto le collectif économique tsy mbola mivony inona hoe miantso ny mpanoana azy tsy ny mpanoana azy na tsy ny fanavahoaka malagasy mihitsy izay tonga saina amin'ny tsy fanarahan-darana eto Madagasikara ary reo atsona na ny TGV azaka matsapy izy hoe tena tsy tanitandalana Madagasikara tsy mitombony divana anatiny ange tsy ho an'ny TIM na ho an'ny RMA na ho an'iza le resahanao teo e ho an'ny vahoaka malagasy ho an'ny Madagasikara ny resaka eto kazara tena miteny mihitsy tongava raha ohatra ka misy ny mazoto matsapana na le olona nanoana ny mpitantana teo aloha tsy ary voafitaka tongava tsy maninona satria ho an'ny firenena tandalana itsika tao tsy ho anna fifidianana mbola tsy ho anna fifidianana io ary mbola tsy mivoy antoko na firiakevitra za teto anatin'ny angaretona raha ihany no antipisin'izao angaretina zao teny hoe isihana Madagasikara tandalana manakasina ary manana an'izay fiandrenam-pirenena zay solobe realitera manakambara mihitsy fa mahatonga ny faniry teo mba tena etopo mihitsy izy satria misy zavatra betsaka hitany sy iainany ary ataoko fa ny olona marobe ny vahoaka marobe mitovy saina aminy raha le ataoko hoe ny vita zany zay nataony kandida 12 teo zay dia midika mihitsy fa mandeha ampilaminana ary ny zavatra takiny eny e dia zavatra ray ihany ka manao antsoavo amin'le kandida numéro 3 mbola fotoana an'izao amorotevanytsika fa mbola tsy any amin'ny atiantsana mbola tsy eo amin'ny afaka hoe point de non retour mbola tsy anytsika tongava miresaka tongava mba latabatra boribory hoe inona no afaka atao mba aplamma an'ity Madagasikara ty sy ahatonga azy ho tandalana amin'ny fiainan'ny atao hoe vahoaka tsy mandady arona malagasy raha teo mahay maray vahiny malagasy anisan'ny toetsaina anisan'ny iderako ny malagasy kosa aloha ny fahaizana mandray vahiny ary mampiaiky ny vazasy ny vahiny zay tonga eto Madagasikara zany hoe fahaizan'ny malagasy mandray vahiny zay
ka ombako manana ny tenin'Andriamanitra Zakaraha Terete hoe raisina mahavahiny azy mihitsy moa zany izy hoe tongava mifampidinika amin'ny malagasy fa ny malagasy mahay mandray vahiny raha toka ilaina izay fampiresahana izay tena ilaina le izy miantso an'izay anisan'le tsika teto moa tamin'ny omaly ny tenin'ny Andriamatoa Lauratsiraka hoe tongava ianao a miresaka raha tena satria eo aloha nahitana zany hoe inona tokoa le sotraretan'ilay mahatonga ilay tany lasa tsy fandanana satria tompony antoka tamin'io izy tompony antoka tamin'io izy dia teneny izy fa nataonao ahoana le Madagasikara-nay lasa ohatry zao namana enikazy misy famakavakana kely tiako hoentina miorina ihany ototoako ry izy mianaka manolona nylay zava-mitranga nyteneny solombavam-bahoaka ny Madagasikara fa fiteny boriboritany fahadimy teo za moa ny tantarana an'izy iny zany maleriva sy androany maraina tena tsy nino mihitsy hoe amin'izao conjoncture zao misy langage na solombavam-bahoaka zany tahaka nyreny na raha tsika teo reny ho avy ihany fa te hitodika amintsika olo-pirenena manolona ny hetsika nataony candidat collectif de candidat androany proof goavana be zany india be androany iny fa tsy misy mihitsy ny tsy azo ampiarahana mihitsy amin'ny teny hoe fanakohana ny hetsika nataony reto ny hetsika ataony reto candidat araka 20 reto de androany koa de afaka amin'ny teny hoe profo anankiray goavana be ihany koa zany ny sary hitatsika androany fa tena hetsika ao anaty filaminana fa tsy vitany hoe filaminana fa efa manomboka otrony reo ataontsika hoe mpiantsehatra raha sosialy rehetra na ny voakasiky ny raha sosialy rehetra izay tsy iza fa ny olo-pirenena rehetra arakaraka ny toerana sy ny sehatra misy azy ilay hetsika zao mantsy mahazava-dehibe an'izay teboka roa zay raha tiatsika ny anatsara ny sosialy sy ny toekarena amin'ny ho avy tsisy fanjakana na mpitondra fanjakana afaka manatsara sosialy-bahoaka raha tsy ao anatiny ny ara-dalàna tsy afa-misaraka mihitsy ny hoe mpitondra manara-dalàna sy ny fijerena ny fiainam-bahoaka tsy mbola nisy hoe mpitondra nanao didi-jadona ka nahainotsika zany hoe tena milamina ho azy sosialy-bahoaka ao anatin'ny lamina milamina ny toekarena ao anatin'izay rehetrarehetra zay dia teboka tena tiako hipetraka zay zao mantsy ny zava-mitranga misy karazana famendrofendrono na fanodikodinana resaka eto amin'ny tany sy ny firenena amintsika amin'ny teny zao ary tena atao hoe manipule ny mpanao politika ny opinion publique ikendrena manokana an'ireo heverina fa tsy ampitahapahan-takarany eto amin'ny firenena hamadiana an'ireo tsy ampitahapahan-takarany eto amin'ny firenena ho lasa tohatra ekarana na ho lasa tady amikirana ekarana dia avadika ao karazana sary-bakoly tena efa fidiko tsara zany teny ambarako zany satria ny antony de tsotra misy voambolana be dehibe nampiasain'ireo namana raha ny taonany olona idina andalambe tany amin'ny taona 2024 misy fomba mapietsika efa nampiasain'ny reo mpanao politika tamin'izany tsarotsika tsara 2018 nisy sénateur voaroba telefona teto rehefa nitongavany mapara teny ampefoloha ny toeram-piasany zany loolony Madagasikara zany efa nodimandro mo sénateur Rakotovaza fa tena telefona teny ampelatana norobaina manoatra no reny mpisamy reny zany otrany hoe mpisama zany zay zany lay fihetsiketsehana tamin'izany tsy laisoa ny entina mbola anazava lehilahy sosy lay candidat be dehibe ny namanao inona nivana lasa ridicule lay izy ny olona nandalina sy mianatra rafim-piarahamonina ary mahalala ny antsoina hoe fiarahamonina malagasy matakatra ny afatra goavana ao ambadiky ny laisoa iny goavana be zay ho avy eo rehefa avy eo fa ny zavatra niseho androany ary hoetiko tsika nandray le ohatra teo ny tamy 2018 no atao hoe fanakorotanana vatapaty fandrobana fanendahana amin'izao fotaon'izao moa io mpanao politika io nazo fianambony be eto amin'ny tany tsy ny firenena gouvernora nisitona n'le telefona teny ampelantanana lo olona tamin'izany fa nomena poste na gouvernora zany PDB no ohatra azo raisina
isan-karazany amin'izany be dehibe no ohatra azo raisina amin'izany zany zavatra zany a ilay hoe manakorotana fa amin'izao fotoana izao verina am'le teboka hoe tena filaminana ary manomboka azon'ny olona zany androany tamin'ny latsinainy a dia nanao fanamarihana tao amin'ny pejiko manoka tsy peja moa ny compte tsotra tamoa tsy de manenjika zay ma tsy de tia manenjika hoe be mpanaraka ao amin'ny facebook sy ny tsy misy raha iko an'io ny antony tsotra ny tena fiarahamonina amiko tsy ao amin'ny facebook fa nano hevitra ihany a zany tao amin'ny tambajotra tserasera io hoe mahombo a ny eritreretina hoe ahombo ny tetika rehefa terena ny varotra hoe mijorona reo de teneny fa mikorotana ny asa fitadiavanay de ho tezitra reo mpivarotra reo de rehefa tezitra reo mpivarotra reo sia de reo ihany no anohatra n'le olona hidina an-dalambe de tam'izay nanao fa tsy hidina an-dalambe fa aneo hevitra mpilaminana eny an-dalambe de tam'izay naneo hevitra hoe nizo hivarotra ok zo mihitsy zany fa nizo maneo hevitra zo ihany koa zany ary raha misy ny tokony arovana ikeny tokony arovana mihitsy ilay zo hivarotra fa tsy ireo olona hidina aneo hevitra ny tokony hiaro an'ireo mpivarotra fa ampitandro filaminana tokony miaro azy ireo fa tokony arova ampitandro filaminana ihany koa ilay olona aneo hevitra satria zony tahaka ny zony retsy mivarotra ny zo maneo hevitra na mifanakaiky reo toeran'ireo na mitoerana ray an'ireo afaka maneo hevitra tsy nge mahita an'izany misy ange mpitory teny mivazavaza fotsiny faneho-kevitra reny ho an'ny kristianina ao anatiny de tam'izay any eritreritra hoe tena fananina orangitina ny marivo salosana iteny aleo zay tady vola de ozy aho hoe mety magnomby any zany de ohatrany saika hoe nisy naomby de nisy naporsihana atao nisy mikaramaina mihitsy raha loha ranom-bavao atsika mena vola de netanina ijoro zay de manohatra an'io fa ny tsy fantany de tsotra raha nety le sosialy ka nety le fitondrana mbola tokony eny amoron-dalana eny ambony trottoir ve izy no mivarotra raha mety le rafitra ny tantanana ny firenena mbola tokony ao anaty secteur informel ve izy tsy tokony efa navita nametraka namelatra ny ambainday ny fitadiavam-bolany amin'ny zavatra hafa ve izy fa tsy trongy sy tsipitsipina nzay sombitsombiny kely eny amin'ny sisin-dalana eny amoron-dalana ao anatin'ny sehatra ny tsy ara-dalàna fa samy zo reo fa androany raha tsika malala fa tsy misy tsony zany hoe olona miteny avy aloha zay tady vola fa efa mazava amin'ny olona hoe ay filaminana le entina zay indrindra matsy tiako hidirana kely le zavatra tenenao fandraika indrindra amity faneho-kevitra efa nentinao teto ihany moa le izy tany am-panombohana efa ndresadresanao ihany hoe misy faneho-kevitra na olona ao anaty facebook ianao tsy manao facebook loatra mety be deabe ihany koa ny olona tsy manao facebook toanao tsy de mirona loatra anatazay fiarahamoniny facebook zay a ndao mba omena sehatra kely ty satria zavatra tahaka nyty le izy moa zany ohatra ny karazana eso teny ny fomba nitondrany an'le izy hoe ohatry ny ahoana ny fitakina tamin'ny taloha ka nahatonga ny olona ataontsika hoe le olona ty amin'ny sisiny rehetrehtra manakorotany reo tena manao zavatra ohatrany zao mihitsy mana foana ho an'ny mpanao ratsy ity pirofo anankiray milaza moa zany hoe fampatsiahivana amin'ny fomba somary matsikaiky ny zavatra nitranga tany fisoroa influenceuse manaiky amin'ny titolo ty zay atsamy voalohany ka atsamy farany zany tsy mety aminay zany titolo ty fa zay zany anisan'ny mpitolona tamin'ny 5 sy 4 arivo mitolona zay tamin'ny 20 sy 4 arivo ohatry zao zay efa miaraka amin'ny écran plat ohatry zao zay efa miaraka amin'ny vary amin'ny gony ohatry zao zay efa miaraka amin'ny costard ambony ambany zay ranga tsy manaiky amin'ny titolo ty fa averenao filohanjiriny rajoelona hitarika an'le tolona rehefa tianareo le manakorotana fa izy ny tena tompony io avereny ranga izy ohatry zao zay efa miakasaniny ambotsiny ohatry rehetrarehetra izy de la mety tsotsany de izy nody am'izao souffleranay ary saika tsy tonga anay tany an-trano nareo raiky ambe folona reo za mila makaso papakelany amin'ny filohanjiriny rajoelona mihitsy nareo fa lasa rebrebenareo rangala efa oka efa roano vetra am'izao mbola tsisy écran plat le iPhone 15 efa nianjy an'ty iPhone 15 ty ny olona tsisy la izy hatram'izao tsy mbola nahita vatapaty zay eza le vatapaty za zao zay tsy anao avereny rangala etolona de alao filohanjiriny rajoelona mihitsy no mitarika avereny rangala filohanjiriny rajoelona hitarika amin'ny tolonanay fa iny any ny mahay an'le izy iny any ny mahay manisy ambiance atsaminy oviana koa nisy azany hoe le mpitarika tolona zay maratsa fa tsy le vahoaka taiza koa nisy azany hoe nga mitarika tolona tsy le mametsojany de le mody reny zay le teneniko anareo rehefa te anakorotany nareo de menara alohany am'le olona mahay an'le izy zay zany zao ody any an-trano zao zay de ody maina fotsiny zany zay rehefa eo
odimena zany zay rehefa mitovy ny voana sa nidirana any an-trano rehefa eo tsisy koa fitira tsisy babibelina tsy mba misy ade hoe zikely fotsiny ary tsisy io koa nge afaka tonga de hoe zaika be sy tafika masina fotsiny ny karakarainareo rehefa te ampivorivory olona tsisy misavorivory tsisy korotanareo e fa raha ohatra ka hoe le tena revina hoe tolona midina an-dalambe aleo anjo dirindra rajoelona ihany amin'ny tahaka iny sady izy mbola manana le vatapaty iny mbola afaka ampiasaintsika amin'ity torony ity iny sady izy koa am'le vazady izy zao rehefa makany an-dafy de afaka mitonja kindre surprise anay sy Ferrero Roger anay fa hoaka manontolo izy fa aleo izy nanao azy izay moa zany e ny fomba fanehony an'levitra toy izany enikazaka amba am'le teo hoe tisy fanantenana aloha zany hatreto ny olona ihany koa hoe korotana ary zao hiditra am'izay am'le resaka souffleur teo be de be no mandrabiraby ary tsy mena tsiny fa mety zay no fahatakarany azy hoe ohatran'zao de ohatra fa azavaiko aminareo le izy tsotra vao nanomboka ny manifestation iny le hoe faneho-kevitra ankalalana iny de nisy fisamborana ny garde du corps ny Filomarka Ravalomanana de ilay basy tany ambalahan'le miaramila izay maha garde du corps azy moa de manana lalana am'izany izy no mentana ny ilazana fa manifestation armée na hoe fihetsiketsehana hitazomina basy ilay tanterahan'ilay candidat raiky ambin'ny folo fa evero tsara fivoaran'le izy ny ataotsika hoe karazana fanehoana hoe diso tanteraka zany fa am'izao fotoana zao zany de lasa ridicule tanteraka ilay communication ivoizana hoe manifestation armée ny antony rehefa mijery ny mpitazana hoe inona ary le arme souffleur zay tena za de gaga sady nomena tamin'ny maraina mahita hoe tena ray aman-dreny reto olona reto fa raha isy ara ny anararoatra an'io zay mantsy le zava-doza am'izao fotoana zao ary idirako am'le nataona andriamatosy olom-bavambahoaka ajaina anaivo raha olodinina teo mieritreritra hoe andao atao izay fomba nakorotanana an'ity satria malina ihany ianao rehefa maheno hoe misy miresaka quelque part hoe misy mitsy no miteny hoe vitan'ireo aneny zao e vitan'ireo aneny zao e raha sanatria misy an'izany zany de efa azo antoka hoe raha misy mieritreritra ny anakorotanana io fa tsy soufflera mihitsy ny mety andratra olona na soufflera mihitsy mety andeha vita amakina banky na andeha amakina tranombarotr'olona satria reny ny toromarika efa mazava tsara ity saim-bola anankiray resantsika tamin'ny talata olo-pirenena ray ohatran'ny malagasy rehetra mamelona ankohonana mandeha metsena mividy loka ao anatin'ny fiainana andavanandro zay iainana an'le sosialy zay no hiarana fisamborana tsy aradrarina no hiarana privation de liberté fanafoanana efa fanafoanana ny fahalalahany foany reny na 10 minitra izy na 20 minitra ny teo ambony camion ary rehefa nifoanana le fahalalahana de andehaneo hevitra ndray izy aveo de mbola voasitona voaviravira ndray nefa andehaneo ny hevitra mahafao be zany de an'le candidat andrany hoe tiany symbole zay le nanompiako teo hoe misy mandrabiraby sy ny sisa fa raha manakatra kely fotsiny tsika de mahalala sy mahita fa profo ny fahendreny reny malagasy manaova akanjo fotsy mitondra sainam-pirenena de zao ty souffleur ty nalazy ty tatoato satria nahitana endry zavatra sady nahatsikaiky nge iny na ampime ane le izy fa rehefa niana lalina nazo an'pianakaviny iny mahazo atsika menakavy iny fa atsika menakavy tsy tonga saina hoe iainatsika andavanazay le izy de zay ny ampitako any am'le resaka natao le solom-bavambahoaka teo tena mialatsiny mialafondry fa tsy resaka jolambo ito nitondrana ty fireneny ty tsotra be le izy ny eny am'ny fokotany tsy parti politika satria ny ao anatin'ny fokotany eny aleo azavy malagasy ny ao mety misy avy any avaratra ao misy mety avy any atsinana anao isa-pokotany io mety misy avy any andrefa anao avy any atsimo ao misy avy any voatany ao mety milana kely amin'iny plateau RN 4 iny misy mponina avy any ao milana kely amin'iny plateau fiantsina de zany ny atao hoe fiantsina tandremo tsara
tehindrana n'ilay teny-kary amin'ny arena tandrenana vavavoaka miteny tsotra maolo-pirenena fa miteny ihany koa amin'ny mampanao gazety satria zao ny antony anaovana an'izao fandaharana zao ny antony vorony ampanao gazety reto mitondra ny famakafakana misy fankahalana olona tokony avela anjaka eto tsisy fanomezana vahana arako lafin'olona tokony avela heritreritra fa hoe tompony samyrery an'ity firenen'ity eto fa ny zavatra tokony apetrakatsika eto iny rehetrarehetra mitovy eo anatrehan'ny lalàna fa raha vao misy olom-boafily tsaro tsy séquence le izy nisy an'izay hoe nana dia misy olona ny heritreritra tany amin'le toerana fa afaka manao fitsara-bahoaka na resitra zareo le katkatra sy le olona efatra tao anatin'le katkatra satria misy député miteny tahaka an'izany manizingizina fa tsy naporisika ho amin'ny fitsara-bahoaka fa nandraisan'ny olona azy dia hoe zavatra nambarany naivra olody vatra nataony lasa lera namana tratrana fahakiviny déception dia nandoro ny tenany izy rehefa nidorono ny tenany nalahelo ny fianakaviny navotana tany amin'ny hôpitaly 95% ny fahapo 5% ny fahamaizany vatana dia maty lera namana tena nalahelo ny rehetra nanomboka teo an'ilay fianakaviny ny fiarahamonina dia mivory ny rehetra dia nyfankahazo ny antoko politika fikambanina ny syndicat secteur rehetra tonga netsy baoka lehibe vonga ny Ben Ali singa molo mandavo ny vosotra printemps arabe nonga ny Ben Ali ray zany zay saromeko zay ny zava-misy any Iran zay mbola tsy mivaha am'izao fotoana izao le tovavy zay mba nieritreritra ny anina fahafahany dia gadraina ny vonoana tsy nahafalany rehetra dia hatram'izao ny fihetsiketsehana any Iran ka ity zava-misy eto Madagasikara ity zany tsisy nanam-po mihitsy hoe organisation souffleur tampoka hipotra ao anatina contestation ataon'ny candidat momba ny structure sy ny système électoral mandeha am'izao fotoana zao zay maloto dia maloto malitsika vao nahafantatra hoe 27375 bureau de vote Madagasikara zao ndray mipotra misy logiciel espion ndray tafiditra ao anatiny Le Monde zao miresaka an'izany Le Monde zany gazety sérieux zany resahantsika zay rehefa avy eo enkatsa mba tiatsika tenenina am'izay dia zao nisy tolona amina endriny hafa tampoka ny potra zay hoa le hoe ny herim-bahoaka tsy atoaina na inona zany hoe miseho mafy be ny mpitondra na mahay stratégie ta mampiasa mpitandro ny filaminana immobiliser moyen manko misy matériel dia misy financier ka na immobiliser tahaka n'inona ary rehefa tonga ao anaty an'le hoe ity le point anankiray démarre mouvement io dia nanininy olona moa zany tamin'ny talata hoe tsy hoe naninina fa tena nahitsy
professionnel Gaël Bourgia hoe fa hononareo ny toronjato ny ary nefa 2 arivo misy zavatra tiany Gaël Bourgia hosotominao foziny candidat azo andrenany Arvelo misy armée misy mpitandro filaminana anga eny amin'ny arena fa manino zay no sakanana tsy afaka manao hevitra fa betsaka ny olona miandry anay amin'izao fotoana izao fa voapirofy izy niala avy teo nakeny anosy vahoaka marobe teto amin'ny plateau tsika dia tonga dia afaka 15 minutes atao rininy adevitra iny vahoaka marobe voapirofy izy androany raha ohatra ka efa miodina tatia kaikiny jirama ny lohan'ny filarana mbola tsy mahazo kory ny an'le filanana avy aty amin'ny sena mapita ny vodin'le filarana zany ary ny sary rehetra dia manapirofo any ambadika any enikaja sy fa tena vahoaka zany zay le zavatra kely tsy tandrotandrona zany tsy azo sous-estimena ny olona 20-30 maneho hevitra fa reny nefa nampianaro ny fahendrena malagasy erikerika matondradrano dia misy zavatra kely fotsiny mandeha ao anatin'le izy dia manainga amin'ny le tolona lihetsika zany dia zao zany mandeha zany ny amin'ny consigne le hoe sainam-pirenena akanjo fotsy souffleur dia nisy comportement na mpitandro filaminana niovandroany par rapport ny tamin'ny latsinainy zay koa ny vaovao azy za zany tsy te hanao an'le nisy brutalité be tsy te hiteny any le tamin'ny talata ihany koa le mbola nidikiditra tany amin'ny elakelatrano tany ambony rehetrarehetra ambony nambojatovy tany nandroka député nandroka mpitolona vahoaka olo-pirenena miady ho an'le hoe fiarovana an'le tanindrazana sy le fiandrianam-pirenena dia nisy comportement avy aizy zany ny comportement hitatsika teo mbola misy aviavy be tamin'ny maraina teo alohan'ny knapy sanandrokandroka hatramin'ny mpanao gazety voaroka fa zaosatsika zay rehefa aveo rehefa nisy mba nilamindamina kely tampoka andray dia ozytsika d'où vient l'ordre avy aiza mibaiko fa zay aloha zany dia ahitatsika hoe misy cause miodina any ambadika any ary reo tsy voasakana ntsony reo vahoaka malagasy reo efa ivokatra misy azy reo efa manomboka mahazo toky sy antoka izy fa mitarika anay dia reo candidat reo raha iamandreny efatra amin'ny fitopolo taona raha samy joro mitarika mainka fa iza oziny olona zay mandefa message amiko ho avy zay raha fanira za gaganare avy any ambatona zaka varotra kisoa lera namana dia iny no atao vatsy hiatrehana ny tolona tia Antananarivo lafiko ny kisoa hoy izy gaganare avy any akandreo ho avy zahay ny avy any faritra ihany koa ho avy dia ozy aho hoe sous-estimeny reto olona reto le tolona dia nylalovana le kilalao anisa fa zao androany afaka manao kilalao anisa ve za aloha tsy mihitsy satria tsy mahay manisa ireo olon'ireo de base tsy mahay calcul rapide sy calcul mental ko izy hoe aza sous-estimena ny tolona fa izy rehefa mandeha amin'ny lalana vitsivitsy otsony iny efa napatsy tantara ary rehefa mandeha amina karazana adevitra vaovao mipotra tampoka tsy ampozina souffleur anjary izy zay ndesaka le teo solombavamboaka teo 2002 tsy fantako nanahy politika na nanao politika iny raha namana député iny rehefa nandeha crise post électorale nanangana komity mifandripalemana ny arema KMD kofa ny anarana kofa mahafantatra an'izany daholo ny arema dia napetraka isaky ny fokotany mitovy amin'ny mode opératoire aty ny lera ngatenenina teo iny fa nahavita inona ny kofa rehefa nijoro ny vahoaka enikajy sy tsy nahavita ininona le kofa le komity mifandripalemana bloqué isa-pokotany satria mierikeritra mitovy an'le pratika teneny ty olo ty hoe itily ny tim dia itily ianao dia aninona ampandrafo ny vahoaka ny asan'ny komity mifandripalemana any amin'ny fokotany dia natao andamina ny ady mivady natao andamina ny alabotry natao andamina ihany koa rasanatry ny zany misy fanafian-dahalo na fanafian-jola samy hafa ny jola sy dahalo fa tsy hoe ny komity mifandripalemana resahanao dia anao etraketraka politika hitily an'ireo
antoko afa zoan'ny olona manao hevitra zay nge le hoe sady tsy mahainy tsy mahafantatra nefa mpanao lalàny inona ny atao hoe lalam-panorenana droit ny citoyen ny devoir ny citoyen mila mahafantatra izy ny vaovao rehetra ary mila mahafantatra ihany koa ny fivoriana ka tsy hainao mihitsy ny anankiray no ndeha hanimba hafahafahan'ny olona ny fokotany rehetrarehetra any vao mainka marianjany ny olona hijoro izy menace mantsy le izy indirect tonga de raisy nikatsa menace le izy ary zay mihitsy le ambaratsika efa nirazamantany siratolo-janahary hoe fotoanan'izany ve zao zay mantsy le fanontaniana matetika adinitsika samy afaka miteny an'izany daholo nge ny hery politika eto amin'ny fireneny ary raha misy ny tsara toerana mety hoe afaka manao raombava raha ohatra ka zay mahatsara n'ity fireneny tya dia zareo nivony collectif fa afaka manao raombava olona neno ny fidenjany marikaravalomana zany misy olona neny fidenjany hery rajonary mampianiny zany nisy olona neny fidenjany ajo andrenenary velo zany zany roloratsiraka zany koa ne nisy olona ny fidenjany ireo kandida hafa kandida vaovao taty arin'ireo ane efa misy olona nge mba lina amin'izy ireo hoe inona ny vina sy ny tsisy ka raha ohatra ka ifaptika eto amin'ity fireneny ity zany a dia inona no tanjona inona no hosoa entiny zany eto amin'ny firenena ka za zany eto tia hanipika fanira zafy manantany tia hanipika zogberal tera jacques siratolo-janahary hoe raha mbola misy azo atao hitondrantsika n'ity fireneny ity any anatin'ny lalana ampilaminana amerenana ny fampanarahan-dalàna eto amin'ny firenena ilay fampanarahan-dalàna izay hitarika any amina rafim-panjakana ara-dalàna tena anana n'ilay hoe tahotrany vahoaka nametraka azy teo zay koa mantsy notion anankiray very amintsika miteny zao zay le ozy averiko foany ty mety tsy mety amintsika mifamerimberena koa azo any mpanao politika kanefa rehefa mandinika ny fiarahamonina ho anay mpitondra motokely eny an-dalana eny ho anay mpandeha tongotra rehefa metsena ambotra raha bao dia mahita no tsy ampy rehefa miresaka amin'olona ianao ka misy mifanakalo hevitra aminao dia hoe ararotana le tsy fahatakaran'ny olona nylay hoe le resaka fitazaina ara-politika zany eto amin'ny firenena entina ilazana amintsika zany hoe raha vantany vao mivoitsika fisaraham-bazana ankolaka tahaka ny antso hoe tiliana ny tahakan'izao sy tiliana ny tahakan'izao ny mety ho akon'izany mety ho akon'izany sanatr'in'izany dia fifankalana eo amin'ny samy malagasy tsisy anana tombotsoa amin'izany ary reto ray aman-dreny eo anivon'ny collectif ireto dia mijoro maneho ohatra mandrangaranga taloha tsaroko tsara 91 ana atadidy misy horonan-tsara taty arina dia nisy nanangasanga le izy tamin'ny resaka tracte teo 91 resaka pilitra teny amin'ny lalany avolota amin'izany fotaona zany fa efa nisy nanoratra teny amin'le tracte le izy farany teo le mipetapetaka eny amin'ny poto sy ny sisy reny zavadozy raha toka zavatra ohatran'izany dia misy olombavambahoaka manao langage fa hitily tsy hijeriny eny amin'ny fiarahamonina tsy ampy ilazana ny fananana maro anisa intsony amin'izao zava-misy eto amin'ny fireneny zao tsy ampy ilazana fa manana maro anisa intsony amin'ny zava-misy eto amin'ny fireneny zao ny fananana mpanao politika anankiray vavabe fanaovana vavabe eny amin'ny fahita lavitra ho an'ny mpanao politika fa be debe ny olo-pirenena ao atokantranoako miatrika ny fiainana izy aloha miezaka izy mitaizany zanany miezaka izy amin'ny fiainana andavanandro fa izany tsy midika hoe tsy miaina hirifiry izy manana nevina izy fa be debe koa ny zavatra sahaniny ary rehefa mahatsapy izy fa ity ny lalana tokana anavotana n'le firenena dia tsy maintsy ho fatany foana fomba andraisana andraikitra ka raha sanatria ifampitilitily na ifanao an'izany tsika eny amin'ny fiarahamonina tsy tera-boka tsoa zany ho an'ny firenena ny ray aman-dreny FFKM dia nametraka nanao antso hoe atsaharo ny fifampiatsiana averiko fifampiatsiana neutre zany le ray aman-dreny miteny na avy amin'ny ankilany aveza na avy amin'ny andaniny aveza fifampiatsiana zany hoe ny rehetrarehetra dia voakasika le fitenenana tsy hoe izay mety momba ny mpitondra na izay mety momba ny mpanohatra ihany na izay mety tsy manao politika eo fivony ihany fa ho an'ny malagasy rehetra dia mila tandreman'izay kanefa ny zava-mitranga ihany koa sy amin'izao fotoana izao dia tsotra mazava ny afatra avy amin'ny reto collectif dia candidat reto
souffleur sy akanjo fotsiny azy ireo zany fitaovam-piadiana midikan'izay dia zao tsy naman'izy ireo izay manakorotana tsy namany malagasy tianana fifidianana madio izay manakorotana ary eto misy raisonnement hafahafa hoy za rehefa nandinika hoe ho an'reto le mandrabiraby an'le candidat sy le souffleur reto ohatra sady lasa saina ihany any memo anatin'le izy hoe fa inona zany no tokony faneho-kevitra tsaroantsika tsara teo amin'ny tantara politika an'ireo firenena hafa fa nisen'izany atao hoe fanehoana tolona mpanginana zany nge natao tany amin'ny firenena hafa mangina daholo fotsiny ny olona fa ekra tena assourdissante le fahanginana ao anatin'izay nisy tolona eto amintsika zany ny zava-misy amin'izao fotoana zao dia ilay saimbolina n'ilay sakafo sarotra tadiavina ilay saimbolina n'lay fasairanana mihitsy noentina amin'ny tolona tsy hoe andao ataontsika mifanaovana azy reo araky le langage eno tamin'ireo tolona samihafa na hoe ndao dia porsihana nifandrobana risy nifandrobana eroa dia dorany etsy ny dorany eroa tamin'iren'ilay zava-nitranga teo aloha reny tsy zay zany ny zavatra nitranga eto fa akanjo fotsy anaovana taratry ny fahadiovam-po zany ty souffleur ty hoentina fa nisen'ny zavatra nitranga iny ary sakafo iny homenatra ary tokony menatra ireo mieritreritra fa malagasy mananjoanao fitakiana arak'izay vera fa mahatsara ny fireneny ampilaminana miaraka amina souffleur no andeha ho ambanana basy na horarafana amin'ny fitaovam-piadiana izay andefasana lacrymogène na andratrana tahaka an'ireny nahazo candidat sy politika mpitarika ireny zay zany le tena atao hoe tena vaovao be androany vaovao be androany zany dia hoe niendrika tazamaso n'ilay tolona hitataratra anatin'ny finiavana metraka filaminana ny fitakina tsy maintsy risona fa ny filaminana sakelehana ao anatin'izay dia misy endrika hita zany a misongadina eto ary io asa na anao ahoana fa matetika aloha an'olona manana feritreretana tompony fibaikona rehefa manoloana vahoaka manao akanjo fotsy mitondra sakafo dia zay dia anao filamina profo tena hoe ilaniny zay asa re anao ahoana loatra mety mbola ho fahasahina ampiasa hery fa raha ny lojika iny nge zao androany mekonsi ny fiteneny reveo fa amaranako azy dia tsotra nanangon'olona ny candidat raky ambin'ny folo tondra souffleur izy ireo nanao dia be izy ireo nafiry isan'ny olona ao be deabe ny any tokatrano nanaraka an'iny be deabe ny miombo-po amin'renina tsy miteny aza fa dia nilamina izy ireo zany hoe dia be atao zany nietsika reto candidat reto na eny am-pefilo na eny anosy na ao analakely mitovy amin'ireny androany reny ihany mitovy amin'ireny androany reny ihany ao anatin'ny filaminana vaovao lehibe zany ary mety ho vakilo ihany reo nieritreritra hoe ndao mody amorona fanakorotana na rarotsiana endrika ty tolona ty ao anatiny fa dia zao faneho-kevitra le resaka tolona tsika mampanao gazety ny olo-pirenena ao anatin'le tolona mampiasa le voambolina hoe tolona fa ilay fihetsiketsehana pasifika ampilaminana zany a dia nandray an'izay dimension anankiray zay a le za tsika nazavaina araka izany mba ho azony rehetra le izy a mahafahobe iny ary profo ny filaminana fodim-pisaina sy ny filozofia hitakiny reto candidat raky ambin'ny folo reto a an'izay atao hoe fanadiovana ny tontolo ny fifidiana izay anjarany rehetra satria na isika mpitady hanisan'andro taraina sy mikakaiky amin'ny resaka sosialy ary zany zao a dia mazava fa tomponantoka amin'ny tokony isy ny fifidianana madio sy mangarahara amin'izay ho tanterana manaraka eo sy ratolonjanany ndray any hoe ny nasongadiny namananik'aza teo koa makasika le hoe tsy nisy ny korotana raha mety fa tsy nisy ny korotana ary ny faharoa dia nipetraka ho modely ny candidat ny raika amby folo manoloana ny ireo mpanao ny fihetsiketsehana ampilaminana izay le voambolana teo amin'ny famerenana Madagasikara ho tantandanana ndresany namana enikaza teo ihany koa no makasika an'ilay hoe fifampiantsina ny fifampiantsina moa matao tena mpifanao io hoe misy farafahakeliny zany olona roa eo resahana raha zavatra teneniny vavany sasany hoa hafa mitondro ny tarana hafa dia tsy mety zany fa ireny no porofony ny collectif de candidat kosa aloha zay hiderako ny fahendren'izy ireo ny hoe nipetraka ho modely
atsy nivadibadika tamin'ny zavatra nyteneniny fa rehefa nisany ny fampiatona ny fitakiana tamin'ny omaly dia niverina izy tamin'ny teny io tya teo daolo ny kandidana ny solotena ihany koa moany dia izy mbola afaka namonjy anazay ireny zavatra nitranga ireny no manamarika aloha zany fa mitandra ny filaminana ary manara-dalàna ireo mpitarika an'ity etsika ho an'ny famerenan-kasina na Madagasikara ity porofo miariary reny fa enangany vahoaka malagasy misy fotsiny any ambadimbadika any mite hivoy fanakorotanana sy mameloa anakorotana fa ny vahoaka malagasy endry raha reny olona hita teo reny ary nanaraka ny fandaminana mahafantatra ny tokony ataony kay ny vahoaka malagasy fa le mpanadroadro mpaniratsira any amin'ny karazana tambazotra serasera sy ny maro isan-karazany reny no lasa manome an'ilay endrika hafa ao anatin'ilay fitakina inina lokona amin'ny zavatra hafa ilay fitakina ary eo moa zava-dehibe an'ilay hoe misy ny mpanelanelana rano marina dia tapitra ny 27 ora izay nomen'ny FFKM ka raha ny loharanom-baovao dia isy ny fionan'ny FFKM amin'ireo collectif de candidat ho an'ny teny io ty andrasana zay ho an'ny fanomezan'izy ireo nitsokevitra avy any aminy inona ny zava-nisy satria mba ialana amin'ireny ny eno fendakiloso tokana isiny reny akareo ihany moa ny enonareo fa misy vondrokery misy hery-velona tokony no enony rehefa avy ny aino ny vondrokery hafa ny FFKM ny hery-velona hafa ny fiarahamonim-pirenena ny syndicat dia iteny zany izy anome ny fekevitra ka andrasana fatratra moa zany zay tsy maintsy ho ampitana amintsika eto ihany na ho amin'ny alalan'ny vaovao ho an'ny ariva na ho an'ny angareto na ho an'ny rapitso tsy maintsy mbola hodira reto mietsika dia mbola mitoy atreto sy miova ny famerenana ny Madagasikara ao anatin'ny tantandalana raha sitratra zay tazona zay ny antom-pisiny io fitakina io tsiny izay ny antom-pisiny zao angaredina izao ka tanjona iombonana zay ho an'ny malagasy tsy hanavahana toko politika zany tsy hanavahana fiaviny zany tsy hanavahana saranga tsy hanavahana sokajy fa mitovy satria samy malagasy karak'izay moa misy ny araky nyresahako teo hoe fety fampiatsonana ataon'ny FFKM ho an'ireo collectif de candidat dia andrasatsika ny vaovao makasika zay tsy maintsy ho ampitana zay fa faingo kely vetivety aloha anaraka hira isika hira ho an-tanyrazana entinakira ihany zany rehetra zany mba tsy hoe homona aminaina ihany koa isika ao anatin'izao angaredina zao satria mbola ho avy eo ny vahiny manaraka iaraka amintsika ao anatiny angaredina. Madagascar tany drazanay tany sarobit masina siso novasonume ny razanay talo matioanao no tena lazanay
mitsangana ry tanora mitsangana fa zamanana iay zao no andro sady ora mijoro say tokole ilay mitsangana ry tanora mijoro say tokole ilay say tokole ilay isika rehetra izao akanga miarady tsy hokotaba nanaravanako ka itombo anday iasa resatry io loloara no fototry ny so mitsangana ry tanora mitsangana fa zamanana iay zao no andro sady ora mijoro say tokole ilay mitsangana ry tanora miarabantsika manatrika eto tany amboalohany dia fito miralahy izay ao mitarika maleo fito miralahy izay nomeny Janahary Talenta ary nipoitra tao avy ao anatin'ny vahoaka ary miverina ny vahoaka ankehitriny mbola misy rola velona izatsipikoto zany manohy ny dia nandritry ny raiky amby 50 taona dia tsy nitsahatra izahay tarika maleo nitarika ny saintsika sy ny masotsika ary ny fanahitsika handalina sy hamakafaka ary isitina lesina manoloana ny zava-mitranga eto amin'ny fiainan'ny firenena
indrisy anefa fa tsy tanteraky zany manomboka androany satria tandomindrozy indray ny firenena manapatra fahefana tafahoatra ny mpitondra amin'izao fotoana izao vitany ny mampiasa ny lalàna eo am-pelatanany hanamafisana ny fanapara-pahefana eto amin'ny tany sy ny firenena. Izany nefa dia nataony hiarovany ny tombotsoany manokana, manararoatra ny tsy fahalalan'ny malagasy maronisa zay mbola tsy mahay taratasy zany. Tsy mety zany, tsy mety zany. Ary amin'izao fotoana izao dia tonga amina fotoana anankiray tsika kiomdalana tena ratsy zao tsika no mijoro, dia zay ny amintsika very tanteraka ny maha izy antsika, very tanteraka ny fiandrianam-pirenena satria tamin'ny 2070 ane izay tarika maleo mijoro satria niady ny taky hoe ampidiro ao anaty programa fampianarana ny zava-misy atao Madagasikara mba tsy ho tompotrano miono ny tanora malagasy mba hahafantatra ny zava-misy rehetra atao Madagasikara, ny arena, ny kolotsaina sy ny rehetrarehetra sy ny tantarany, mba hahafantarany tsara zany atao hoe ino zany ranomasin'ny Gasikara manodidina azy zany. Raha tamin'izany no efa nipetraka ny fahafantarany tanora sy ny fampianarana azy ny zava-misy eto, dia tsy ohatr'izao Madagasikara 150 taona aty aoriana. Ka eto nefa dia zava-doza dia izao, ary mamofady mihitsy ny zavatra mitranga satria misy filoham-pirenena teo aloha dia ny tantana ny firenetsika pasilansa ozy fomba fitenenana ny tanora amin'izao fotoana izao, tsy nampahafantatra atsika malagasy fa manana zo-pirenena vazaha izy any am-posiny. Zany hoe tsy mitsotra zany, tsy mazava fo amintsika, tsy mety zany e, tsy mazava fo zany, mamitaka atsika malagasy zany. Tsika nge tsy mahalala zany resaka taratasy nisika, ny akamaroantsika nge tsy mahalala zany e, fa le mamitaka tsy milaza ny marina kosa hoe izaho dia manana zo-pirenena ka tsotra aminareo malagasy ataontsika teny arana afaka mbola milatsaka na tsy afane zany, fa tia na fenina ary mipoitra taty aoriana. Zay zany le tantara. Ka amin'izao fotoana izao a dia tsy sarotra be aminay hitarika maleo tsy hijoro hoe hiaro tsy azo atao zany, ary tsy ho avelanay hoe hoentina filoham-pirenena vazaha ny firenetsika. Na rola fotsiny azy esbekoto, rola fotsiny de mijoro zahay ary miantso ary miangavy atsika hiaino an'ity tonkira ny soratany Zokobe Darorité ovakiko. Mianara miaina, maninona ary ianao no mangina tsy miteny, nefa vokatsy ny nataony reny fijaliana reny sy ireo zavatra miseho mandremborebo fanahy mampisandratra ny feo ho saisa. Nahoana no avelanao isoko mangina, hameno ny atidohanao ny akivina, na izao na ianao samy mioka rano tsy tena, mila zava-baovao miandrandra hafaliana. Mianara miaina, mianara misaina ianao, mila karakaraina ny ampitso maraina vaovao. Aza mety terena na manaiky hosena, fa sahia mitraka rehefa tena tsy zaka. Mianara miaina, mianara misaina ianao, mila karakaraina ny ampitso marainanao vaovao. Tsisy te hialamaina, tsisy te hitaintaina, fa samia misaina raha izany no ilaina. Fa inona ro ianao ny zavatra mitranga? Na izao na ianao miandranitra lanitra manga, raha zavana tsy hita mba manangasanga, variana mifandritaritsika mifamely dia manga. Dia io fa droboko ny fiainana
mavesatra babeny zay tsy maintsy hiaretana ka sorosorena raha valiala be mandry tsy tafandritsony efa sasatry ny miandry mivaralela ny fo asakasakareo zay mitondra ny tany zay teneninareo tanterao avetrana ny asa vitanareo tsy maintsy isy an-tany mametra ny tantara ho an'ny 5 sy fara asakasakareo no safidim-bahoaka mahatatesa tsikera rehefa tsy misy apoka fahendrena ny miala rehefa tsy tafavoaka aleo alan'andriana tozay alam-bahoaka aleo alan'andriana tozay alam-bahoaka fanambarana antony fandraisana andraikitra manoloana ny toedra raha-pirenena zay mifamahofao amin'izao akatiky ny fifidianana ankehitriny zao zay tsapako fa tandomindozana indray ny tanindrazantsika amin'ny mety idirana amin'ny krizy ka hanampitrotraka ny fahantrana lalina efa mandifotra ka tsy ho zakany sarambam-bem-bahoaka intsony izaho Andrena Soavina Sarla manamboninahitra ambony kolonely Amperinasa izay ny safidina andao vetivety ny tanindrazana noho ny antony ara-pahasalamana ka lasa mipetraka aty ivelany izay fantatrareo ny andraikitra ny raisiko sy ireo mpiara-dia tamiko tamin'ny taona 7 sy 10 reny ka nandraisako adidy teo amin'ny fireneko nataoko ireny amin'ny mahamanam-boninahitra ambony ahy ao amin'ny tafika mba ho an'ny tanindrazana eny ekeko nisy ireo faly nefa teo ihany koa ny nalahelo ka efa naseoko ampahabe maso ny fifamelana tamin'ireo olona izay voakasika tamin'ireny raha reny ary rehareako kosa nefa ny zavatra vitako tsara tamin'ny fikatsahana ny tsaratsara kokoa ny fireneko kanefa dia maty momoka indray zany taty aoriana ho atsika manamboninahitra maro reo tamin'ny manamboninahitra indray nihira tamiko no efa misalotra ny galona jeneraly eny fa naireo zandroko koa aza arabaiko manontolo izy ireo satria mendrika azy ireo zany ao ihany koa nefa ireo zay mbola tsy nahazo izany zay nkahereziko sy noako fa mbola azo ny anjarany noho ny fanompoanareo ity tanindrazana malalatsika ity rehefa tonga ny fotoana eo koa ianareo zoky mbola Perinasa na koa efa misotro ronono tsy adiny ihany koa ianareo zandry manamboninahitra ambony manamboninahitra lefitra kaporaly sy miaramila andaharana ho anareo reo indrindra no antefany zao antso ho fandraisana andraikitra zao voakasika zany ihany koa ianareo mpisaitra politika rehetra indrindra ny eo ny fitondram-panjakana mba samy katsaka hatrany ny tombotsoa ambony firenena ka tsy hisy baiko anareo afa-tsy ny fitiavan-tanindrazana tsy latsa-danja amin'ity koa ny fankasitrahako ka amporosiko anareo fiarahamony pirenena rehetra ireo ray aman-dreny ara-panahy ny ray aman-dreny ara-drazana sy ny hery velona rehetra tsy mitandro asasarana hampanjaka ny rariny sy ny hitsiny isiany fiarahamonina milamina sy mirindra tsapako tena tsapako loatra ny fandraisanareo mpiara-mombonantoka vahiny izay tsy mikely soroka manampy sy mikaribaolana tsy mamely rery ny vahoaka malagasy amin'ny alalan'ireo fanampiana fiaonana fanambarana maro satria izany tokoa ny tena namana vanim-potoana lehibe lalovan'ny firenena tokoa ty fifidianana ity koa miarahaba anareo izay voatsonga amin'izao fifaninanana amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika izao ny tenako izay fantatro ny etaetanareo dia ny mba hampisy ny fifampitokisana eo amin'ny fikarakarana ny fifidianana sy isiany fifaninanana ao anaty fahadiovana fangaraharana mba ho ekeny rehetra ny vokatra ivoaka isika ao amin'ny tafika
no arofanina farany isoroka izay krizy izay sy mpiaro ny fiandrianam-pirenena na gardien de la souveraineté. Koa miantso anareo aho mba hiresantsika iny indray ka andraisantsika ndraikitra mba hisiany fiarahamonina mirindra sy amelona indray ilay hafa fitiavan-tanindrazana izay nitaizanantsika sy tsy hikatsaka afa-tsy ny fiarovana ny mahasoa sy ny vahoaka. Mbola tsy tara isika koa miantso anareo mpanao politika sy anareo nampindramina fahefana mba hiverina eo amin'ny fenitry ny lalam-panorenana na ny retour l'ordre constitutionnel sy ny tena fanajana ny lalàna velona izay lala tokana hivoana mba hialana amin'ny fahampitena izay efa manangasanga sahady ka hampilamina ny firenena sy hatanteraka ny fifidianana amin'ny daty izay efa voatondro. Atsangano ny tribunal électoral suprême sy hialana amin'ny ahiahy. Izao dina taoko ho fandraisana andraikitra ho an'ny fitiavan-tanindrazana. Manameloka ny erisetra rehetra na inona hisehoana. Masina ny tanindrazana samy ho tahin'Andriamanitra. Ninary riavana arak'izany dia manao zao antso izao ny fiangonana kristianina eto Madagasikara. Jereo fa meko fahefana ianao anio amin'ireo firenena sy fanjakana mba hanongotra sy anjera, anapotika sy andrava ary anorona sy ambolinday. Antsoavo, ry vahoaka malagasy ry kristianina havana, ry mpiatsehatra amin'ny lafiny politika. Ho aminareo ny fahasoavana mba mpiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy Tompo ary ny fiangonana avy amin'ny fanahy masina. No ny toezafa misy eto amin'ny firenena izay miseho amin'ny savorivory sy ny fampiatsiana isan-karazany, izay atahorana hipakatra amin'ny famoizanaina sy faharavana fananana aza. Ny fefikaima dia miantso hatrany sy ny fampiresahana toy ny efa natao tamin'ny ampilafikery rehetra mba hametrahana amin'ny laony ny filaminana sy tadiavana vahaolana ivoahana amin'izao zava-misy eto amin'ny firenena izao. Fataranaka tohina tokoa moa no avelantsika amin'ny ho avy. Tsy misy fandrosoana raha tsy misy filaminana, koa manoloana ny olana menjady iaraha mahita. Ny fefikaima dia miantso atsaharo ny fampiatsiana sy ny fandranitana izay miteraka fifandonana. Aoka lalaka ny fanehoan-kevitra. Manarak'izany dia anohy ny fanatonana amin'ireo kandida 30 hatrany koa ny fefikaima ny fitadiavam-bahaolana. Ny fefikaima dia manentana ny rehetra isoroka ny herisetra amin'ny endriny maro samihafa ary mankahery sy mirary fahasitranana ho an'ireo rehetra izay naratra. Eto am-pamaranana dia manentana ny vahoaka ho tony sy tolonam-bavaka ho an'ny firenena hatrany ny fefikaima ka hijoro mandrakariva amin'ny fahamarinana. Iombantsika mandrakariva Andriamanitra. Antananarivo 7 Oktobra 2020 sy 2020 amin'ny anaran'ny filoham-piangonana miombona ato amin'ny fefikaima. Ny révérend docteur Irako Andriamahasoa Ami mpitandrina filohan'ny FJKM, pastora docteur Akotsavo Teny filoha FLM, monseigneur Wilson Jean de Dieu filoha ECAR ary monseigneur Narvel Samuel John filohan'ny EM. Dia misoratsika rera toko. Namanga ny kandida Andro Belona ty zahay izay anisany naratra tao anatin'ny hetsika filaminana nataonay androany. Tsy izy rery naratra, tena koa naratra. Ny filohan'ny Antenimierandola teo aloha Rivo Rakotovao koa naratra. Maro sénateuran'ny MMM koa naratra. Ary nisy koa ankoatran'ny naratra ny fanenjehana tsy andraro. Misy arrestation arbitraire nilazantsika azy tao secrétaire général nanto koa. Tao ihany koa ny mpiambina, tao ny nisy koa pakasary zany zatra rehetra zany azonareo anontaniana ao amin'ny ato amin'ny toeram-pitsaboan-diva vo avy natao chirurgie
ny candidat Iany Robelona sondray mantsika dia miteny hoe mody manao inona ny tena maratra izy ao, tena maratra izy ao. Ka ny fanontanianay dia hoe itoy atraiza ity fampitahorana lavo ity, itoy atraiza zahay raha nandeha ampilaminana dia ireny misetrana, ary hatreto zahay dia mbola manentana foana hoe ampilaminana ny vahaolana, ampilaminana ny vahaolana, tsy izay zao mihitsy a hitanareo hoe nanakorotana. Nisy sao nandeha koa teo hoe nandona olona ny fiarakodia anankiray, tsy nisy nandona fa ny fanombana fananana nisy a, nisy fiarakodia maromaro, ny président ny MMM, ny président ny team, ny tena koa zay nasiana grenade lacrymogène natao ambaniny a, misy fanapotehana entana. Ka izahay reto a dia tsorona ny resaka fa rehefa atao ohatr'ireny zay a dia tsy maintsy manohy ao anatin'ny tanjona iombonana. Tanjona ray a dia ny hampanjaka ny lalàna ihany, hampanjaka ny lalàna ihany. Lalàna dia hitantsika tsara fa efa elany vao hitsakitsaka. Androany koa raha ny tokony izy mananjo manokana na ny filoham-pirenena teo aloha eny fa na izahay candidat nahoana no ampiarana herisetra tahak'ireny. Tsy teny koa tsika ndraiky olom-boafidy marobe mananjo ary mananjo iteny, nahoana no sakanana sy atao tahak'ireny. Dia misaotra an'ireo olona marobe tonga, misy ny mpianatra, misy ny olon-tsotra izay fantatray fa miaina ao anatin'ny tahotra tokoa ny vahoaka satria nyzarina tamin'izay nefa vonina ny joro. Dia teny nomena ianareo hoe aza matahotra ianareo a fa izahay rehetra ireo dia mbola mitambatra. Zay koa teny anankiray, androany nareo nanentanay ny joro a 2.2 zahay, nisy député ny solotena ny candidat cité, misy any président ny antoko APM ny joro niaraka taminay teny. Dikan'izany tsy voarava ny firaisakinan'ny candidat 2.2. Mazava ho azy fa rapitso a dia tsy afaka ny anatrika ny candidat Iany Robelona fa dia manome fotoana anareo zay fa tsy maintsy hijoro zahay rapitso. Arao ny toromarika ho alefanay aminareo ny toromarika, hijoro zahay ary hoainy amin'ny 13 mai zahay a ny zavatra ampony mantsy dia tsotra ihany. Ny tanjona kinendry ny aopita dia ny anipitahotra amin'ny tontolona rehetra. Ka izahay zany dia tsy maintsy mijoro ho anareo rehetra nijoro androany, ho an'ny candidat Iany Robelona androany, ho an'ny zay rehetra niara-ny herisetra androany. Dia mampanantenanareo zay fa rapitso a dia tovy ihany ny fotoana ifanomezantsika eny amin'ny kianjany 13 Mai. Saotra tompoko. Miarabantsika manatrika eto. Tany am-boalohany dia 7 miralahy izay ao mitarika maleo. 7 miralahy izay nomeny Janahary Talenta ary nipoitra avy ao anatin'ny vahoaka ary miverina ny vahoaka. Ankehitriny a mbola misy roalahy velona Izaspekotso zany a manohy ny dia. Nandritry ny 1.5 taona dia tsy nitsahatra izahay tarika maleo nitarika ny saintsika sy ny masotsika ary ny fanahitsika handalina sy hamakafaka ary isitona lesina manoloana ny zava-mitranga eto amin'ny fiainan'ny firenena. Indrisy anefa fa tsy tanteraky zany manomboka androany satria tandomindozy indray ny firenena manapatra fahefana tafahoatra ny mpitondra amin'izao fotoana izao. Vitany ny mampiasa ny lalàna eo am-pelatanany hanamafisana ny fanapara-pahefana eto amin'ny tany sy ny firenena. Izany nefa dia nataony hiarovany ny tombotsoany manokana, manararoatra ny tsy fahalalan'ny malagasy maronisa zay mbola tsy mahay taratasy zany. Tsy mety zany, tsy mety zany. Ary amin'izao fotoana izao dia tonga amina fotoana anankiray tsika kiomdalana tena ratsy zao tsika no mijoro dia zay ny amintsika very tanteraka ny maha-izy antsika, very tanteraka ny fiandrianam-pirenena satria tamin'ny 27 ane izay tarika maleo mijoro satria niady ny taky hoe
ampidiro ao anaty programa fampianarana ny zava-misy atao Madagasikara mba tsy ho tompotrano miono ny tanora malagasy mba hahafantatra ny zava-misy rehetra atao Madagasikara, ny arena, ny kolotsaina sy ny rehetrarehetra sy ny tantarany, mba hahafantarany tsara zany atao hoe iny zany ranomasin'ny Gasikara manodidina azy zany. Raha tamin'izany no efa nipetraka ny fahafantarany tanora sy ny fampianarana azy ny zava-misy eto, dia tsy ohatr'izao Madagasikara 1.5 taona aty aoriana. Ka eto nefa dia zava-doza dia izao, ary mamofady mihitsy ny zavatra mitranga, satria misy filoham-pirenena teo aloha dia nitantana ny firenetsika. Par silence ozy fomba fitenenana ny tanora am'izao fotoana zao, tsy nampahafantatra atsika malagasy fa manana zom-pirenena vazaha izy any am-posiny. Zany hoe tsy mitsotra zany, tsy mazava fo amintsika, tsy mety zany, tsy mazava fo zany, mamitaka atsika malagasy zany. Tsika nge tsy mahalala zany resaka taratasy nisy, ny akamaroantsika nge tsy mahalala zany, fa le mamitaka tsy milaza ny marina kosa hoe izaho dia manana zom-pirenena ka tsotra aminareo malagasy ataontsika teny arana, afaka mbola milatsaka na tsy hafany zany, fa tia na fenina ary mipoita taty aoriana. Zay zany le tantara. Ka am'izao fotoana zao a dia tsy sarotra be aminay hitarika malony tsy hijoro hoe hiaro tsy azo atao zany, ary tsy ho avelanay hoe hoentina filoham-pirenena vazaha ny firenetsika. Na rola fotsiny azy espekoto, rola fotsiny de mijoro zahay, ary miantso ary miangavy atsika hiaino an'ity tonkira ny soratany Zokobe Darorité ovakiko. Mianara miaina, maninona ary ianao no mangina tsy miteny, nefa vokatsy ny nataony reny fijaliana reny sy ireo zavatra miseho mandremborebo fanahy, mampisandratra ny feo ho saisa. Nahoana no avelanao isoko mangina, hameno ny atidohanao ny akivina, na izao na enao samy mioka rano tsy teny, mila zava-baovao miandrandra hafaliana. Mianara miaina, mianara misaina ianao, mila karakaraina ny ampitso maraina vaovao. Aza mety terena na manaiky hosena, fa sahia mitraka rehefa tena tsy zaka. Collectif des candidats am'izao fotoana zao, satria am'izao fotoana zao dia mazava fa milamina io ary azo tovana enikajy eritrereto hoe nandeha mividy antsy andidina eny any an-trano izy fa tsy nanana, dia nandeha mividy teny nanahoana ny afarany iny rangahy iny, dia lazaina fa mividy antsy izy dia mividy soufflera. Zany zavatra etra fa tsy any mola izy fa ny soufflera iny zany ary malaza eran-tany zao ny soufflera gasy. Fanamariana ihany sady fampitsaivana itoram-pitso le hetsika. Itoram-pitso le hetsika zany a mba ho voarain'ny olom-pirenena, fa tena andrasany be sy maro am'izao fotoana zao dia hoe ahoana ny fihetsika ireo solomam-baoka zay nangataka lalana tamin'ny préfecture anao tatitra. Zay mantsy nisy any andrasantsika ny solitenan'izy ireo ho avy eto avy amin'ireo solombavam-bahoaka ireo hoe ho tonga eto hitondra fanazavana moa zay fa tena mariny zay. Ny azo antoka aloha resaka tatitra ianao mifaniry tapitra zany zay ny ezaka nataon'ny FFKM raha ny ampaham-baovao voaraintsika dia isy ny tatitra ataon'izy ireo manoloana ny candidat androany, satria nisy zany ny fampiantsoana sy ny fianoana. Dia zay moa ny lojika zany rehefa misy ny tatitra, rehefa misy ny faneniny lanina tahaka ireny dia misy kevitra foana fa tsy hoe very anjavo le izy dia androany amin'ny 10 ora sasany samy ny efatrora aloha no fiaonana amin'ny candidat. Zay asa anao tatitra very aleo amin'ny candidat aloha dia zay vao
mpanao gazety fa amin'ny tolakandro melohan'izay ny kandida tahaka n'izay fanatomboka izy ireo ny ain'ny mpanao politika omaly dia ny fampiresaka amin'ny olom-bofidy be ny tanàna non solombavam-baoaka sy lolona dia am'ty androany ity zany iona ihany koa amin'ny syndicat-nireo mpiasa-panjakana dikan'izay zany rehefa tena diniatsika amin'izany lalan'izany zany dia manomboka voatsika le seritra isatsokajina rehefa tonga zany le adevitra anatin'le miaona sy mifampiresaka amina syndicat ohatran'izany dia azo antoka tsara zany fa efa any amin'ny tontolon'ny rahapirenena kapobe mihitsy ny adevitra mandroso ny mpiasa-panjakana na de hoe manodidina ny roa hetsika hatramin'ny telo hetsy 200-300 000 zany isany ny mpiasa-panjakana dia manodina ny asa lehibe eto amin'ny firenena zany dia ny mpiasa-panjakana io koa nefa no ifaninana le mpitonga fanjakana amin'ilay fifaninanana fifidianana ho avy eo satria reo ny tena tindra reo ahetsika mafy indrindra eo amin'ny tontolo ny fampianarana zany fanabeazam-pirenena moa zany betsaka ny tatotra azontsika mikasika an'le hoe izao ny tery samihafa atao amin'ny mpampianatra izao ny tery samihafa atao amin'ny chef zaby izao ny tery samihafa atao amin'ny chef fisco ny train zay mena fiara ary misy aza moa ny teny dia hoe lasa niova matricule loko mainty misy le plaque rouge teo aloha ka zany zavatra zany misy marary amin'ny mpiasa-panjakana inga dodo maravo ratolo janary ny antso an'io foana hoe tsy mety zao tsy mety zao tsy azo ekeny tsara manamarika fa efa avy secrétaire général ny faritra tany amin'iny faritra Sofia iny aratolo janary miverina ty amin'ny tontolo syndikaly izy zany dia mitarika le collectif ny administrateur civil fa miezaka ihany koa mamondrona le mpiasa-panjakana akoatrin'le SSM dia misy koa zany iny mpiasa-panjakana iny zay le tiatsika tenenina hoe manomboka mahazo aina le tolona sy le mouvement ary le fahatokisan'ny olo-pirenena amin'le mpitarika ihany koa zany efa voaray tao anatin'le efatrano zany dia mipetraka tsara laingony androany ny tena nahitana azy hoe toy ny ahoana ny mipetraka tsara ara-pahainy reny ara-pahainy reny ka zay tsy tokony ho adino ihany koa ry izy rahalahy mianaka fa nizava-mitsangange eto amin'ny firenena be dehibe ireo atao hoe fitakiana samihafa izay efa nidradradradraina be dehibe ireo mba nanao adisika zany tao anatin'izay efa taona sy tapany 5 taona latsaka izay mba omeo landy zahay fa dia ny rahantsika nalala teto fa faralahy foany teto amintsika teto raha resaka fampianarana ny nizava-nitranga mandalo amin'ny toerana ray ohatra ny filoam-pirenena tamin'izy mbola filoam-pirenena pernasa gadony eto amin'ny studio atsika ny solombavam-bahoaka Joasy Eleonora amin'izao fotoana izao dia ho raisitsika eo ihany izy fa ny tianambara raha resaka fampianarana izay ohatra dia zay nahazo tombony ihany nahazo tombony fa dia lasa politise tanteraka ilay lafy ny fampianarana ny resaka fahasalamana tsy resahana tsony tafiditra ao anatin'izany dia eo zany ny azantsika hoe ireo fitakiana rehetra hatramin'izay ka hatramin'izao izay tsy nahitana rirany dia iverina fa rehefa misy fanjakana ara-dalàna eo afaka miantoka filaminana ho an'ilay firenena dia afaka manova zay rafitra tokony hovaina amin'izay amalina ny fitakiana rehetra eo ka raha ohatra zany zao endry dalao zao fanirina zafy manantany no jerentsika mahitsy jerentsika amin'ny saina tsy miangatra dia efa tsapan'ireo anivon'ny syndicat samihafa hoe tsy maintsy manovotsika mba hisian'ny fifidianana madio mba hipetrahana rafi-panjakana ara-dalàna afaka manova ny rafitra tsy mahitatsika rirany hatramin'izay mba hisiana rafitra sy fitondrana ahafahantsika mahita rirany ahafahana mamala indreo fitakiana samihafa dia mahatsapa ndrehetra hoe manatombontso daholo ny isan-tsehatra amin'ny fametrahana fifidianana madio sy mangarara eto amin'ny firenena amin'izao satria tsy resaka candidat raika amby folo io satria amreo candidat raika amby folo reo ane raha ihany no foloa reo zany tsy maintsy ifaninana reo rehefa tonga ny fotoany fa ilay rafi-panjakana hoentina zay filoholany eo mihitsy no tokony ho apetraka amin'ny fifampitokisana tokony ho apetraka amin'ny alalan'ny fanajana lalàna ary tokony ho apetraka indrindraindrindra ao anatin'ny fahaizantsika malagasy ny fanome voninahitra satria ny fifidianana dia fitenisa somaronisa mipotra eo fa raha anao tsinona ny maronisa ohatran'ny solombavam-baoaka manao vava etsy roa reny ary sa inona ny faran'ilay tsy hoe manao vava fa manao fiantsiny tahaka ny narahantsika teo reny zany fa araka ny nambarantsika teo dia efa manambahintsika faniry raha zafy manatena
zay moa efa nampanantenatsika nanavahitsika eto amin'ny angaretona efa nandray n'Andriamatoa Gérard André Lemrovason-tsika tamin'ny fanombohan'ny fandarana teo Andriamatoa Jacques Ralitera ihany koa vezivezy eo ny fampitantsika mivatana vaovao teny Akanja zay niaraka tamin'ny collectif des candidats zay grand bravo izy ny olona ty amintsika sady félicitation satria raha amandreny mitarika ampilaminana ary niaraka mivaoaka maro be tamin'ity androany tya na vitananao an'izay hoe diabe itsika ampilaminana zay ny solomambaoka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny disika ny Vangaindrano Joasy Eleonore no miaraka amintsika zanaky nefa mangotraka koa zany nge satria ny ray aman-dreniny zany dia nanana anjara briky lehibe teto amin'ny firenena tamin'ny andraikitra zany ka io le hoe mandimby ny anarana ray sady mitondra ny anjara briky ho an'ny tandrazana efa minisitry ny tanora sy ny fialamboly teo aloha efa miverina tamin'izany andraikitra zany ihany koa taty aorina dia indro ministra raha sy diso madame Ramatoa ministra intelo manja be mihitsy zany dikan'izay dia hoe le traikefa zany fa napetraky ny vahoaka ho solomambaoaka anatin'izany disika Vangaindrano zany mpandrindra manana andraikitra lehibe amin'ny antoko tsara afina ary mpiambina amina voamera eo anivon'ny anteny meram-pirenena. Ramatoa solomambaoka miravanao aloha tonga so eto amin'ny angaretona mijery manaraka atsika ny mpiaino eto Madagasikara seran'izao tontolo zao. Miarabanao moa zany mikala mana masaka nyty adievitra manodidina ny etsika tanterahana eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Miaraba indrindrandrindra koa atsika vahoaka manerana ny nosy ny eto an-drenivohitra moa fa eo ihany koa ny maro isa-paritra isa distrika izay manohana sy miezaka mandray anjara arakaraka izay tratrany. Miaraba ihany koa moa zany ireo mpitandro filaminana izay hita androany ny etsika fa nanaja ny fanehoan-kevitra nentin'ny vahoaka maro teny an-dalana ampilaminana izay rehetrarehetra izay moa dia midika zavatra maro be. Miaraba antsika satria nahoana miaraba antsika satria manomboka zany zao ny fijoroana ampahasahina ataon'ny vahoaka malagasy. Mila fahasahina tokoa satria raha ny zavatra hevitra tohanantsika tohanan'ireo vahoaka ireo dia mirariny sy mihitsiny kanefany misy ny sakatsakana amin'ny fomba maro ao anatiny ataoko hoe herisetra tanteraka ka izany no ifampiarabana eto androany mitohy ny hetsika ary ny zavatra tanteraka atsika androany dia tena profo mitohoka mitendany fa tsy tokony isy hoe ataovan'izany vahoaka maneho hevitra zany rehefa ampilaminana na tanterahana an'izany kanefany inona no mampatahotra azy ireo satria efa mitombo ny isan'ny vahoaka. Androany tika andro alakamisy ny etsika ny tanterahana dia nanaja tanteraka ny atao hoe andro fiasana andro tsena dia natao ny fandaminana mba tsy anakorotana ny tsena ny ireo izay manao izany eo Mahamasina. Mikisaka kely tetỳ Ampefilo ary dia nizotra nanaraka ny arabe tsy nisy fanohitohinana fa dia tena hoe mijoro ny vahoaka malagasy eto an-drenivohitra. Matahotra izy ireo satria rehefa tsy nisy tsony ny ataoko hoe fandrahonana rehefa tsy nisy tsony ny fanenjehana dia nitombo ny isa androany ary mbola hitombo izy io raha pitotsika mbola eo amin'ny sabotsy mbola eo ihany koa dia izay zavatra zay dia manamarina fa ny vahoaka malagasy dia mahafantatra fa mila rovana ny tombontsom-bahoaka mila rovana ny fiandrianam-pirenena mila rovana ny ara-dalàna. Zany rehetrarehetra zany no mampijoro ankehitriny zany rehetrarehetra zany no entina ampahafantarana ny maro izay mbola ataoko hoe mbola matoritory mbola varimbariana ary tsara ihany koa ampahafantarana izay mijery sy mitsinjo antsika amin'izao fotoana izao any ivelany rehetrarehetra any. Miresaka sabotsy ianao Ramatoa solomambaoka avy hatrany dia ny tranga izay nametrahanareo
fangatahana alalana teny anivo ny préfecture ny polisy no hifatoan'ny adevitry ny rehetra omaly no nametraka izay fangatahana alalan'izay ianao dia anisan'ny teny atoerana ihany koa ary nanazava ny pitsopitson-dalàna maro samihafa niaraka tamin'ireo solomamboaka izay voafidy teto amin'ny tanàna na Antananarivo renivohitra namaly zany ny préfecture ny polisy araky ny tantsika amin'ny sary izao fa tsy afaka manome alalana ny toerana zay nangatahanareo solomamboaka hanaovana tatitra izany ny sosikevitra zay naroson'izy ireo moa dia ny amin'ny hoe ny handehanana eny amin'ny Magro Tanjomato asalona ny tompon'izany toeran'izany na efa nanome alalana ho an'ny préfet na efa nanontany ny préfecture vao nanoratra izany ny préfet fa zay ny valy teny mahitsy be raha mahatony solomamboaka ahoana ny amin'ny sabotsy ny amin'ny sabotsy zany dia arak'izay voalazanao zay fanirina moa zany izay anireny lalàna ny solombavam-bahoaka raha teo dia ny mampafantatra ny vahoaka ny zava-misy amin'ny fiainam-pirenena ny lalàna ny mamaritra an'io lalàm-panirenana ny lalàna mifehan'izany asany mahasolombavam-bahoaka zany sy ny fitsipika anatiny mifeny antenoeram-pirenena izay misy anay solombavam-bahoaka tsy maintsy tanterahany io tatitra io satria tsy atao tompotrano mihony ny vahoaka ary rehefa napetrany aminay solombavam-bahoaka ny fitokisana dia izay ny valim-pitokisana tsy maintsy atao hoe inona ny zava-misy, inona ny zavatra mitranga, inona ny zavatra tapaka, inona ny zavatra mety sy tsy mety ary inona ny zavatra kasaina atao. Izany no antony hanaovana an'izay tatitra izay satria izay no isoloanay tena ny vahoaka any amin'ny sokajiny ambaratonga pahefana sy any amin'ny androm-panjakana ifandraisanay. Ka rehefa nametraka n'io fampahafantarana io zahay tamin'ny omaly teny amin'ny préfecture dia efa nitsindrosahady koa ny fotoam-pivoriana ara-potoana izay ho avy atsoatsy amin'ny fahafito ambin'ny folo ny volana oktobra ty. Atao ahoana moa ny irosy hiatrika n'izany fivoriana zany raha tsy nampahafantarana ny vahoaka zavatra misy ary nandray ihany koa ny etaeta ny vahoaka. Solombavam-bahoaka ny Madagasikara ny tena voafidy tany amin'ny distrika ny Vangaindrano. Solombavam-bahoaka raika amin'ny 50 dia samy voafidy any amin'ny toerana misy azy fa eto an-drenivohitra misy ny lapam-panjakana ivorianay ary eto an-drenivohitra ihany koa no tena isehoany ny tranga maro samihafa amin'ny fiainam-pirenena. Ka izay no nahatonga anay hoe ny rehefa naneo hevitra ny solombavam-bahoaka voafidy teto an-drenivohitra fa anao tatitra dia hoe alao iarana voniny zahay anotrana anareo satria vahoaka ny Madagasikara ny eto an-drenivohitra eto daholo ny vahoaka maroloko manerana ny Madagasikara ary rehefa niafatra sy ny fifampizarana ny tanteraka eto dia azo antenaina fa mepita manerana ny nosy izay zavatra izay. Natao ny fampahafantarana moa zany anatanteraka ny andraikitra izay anereny lalànanay zahay izay tsy ilanay fa nomezana lalana raha ny tokony ho izy satria fa ny lalàna ny mametraka an'io ary niaiky an'izay moa Andriamatoa préfet omaly fa ny zavatra narosony fotsiny dia hoe ny filaminam-bahoaka no mila arovana. Raha ny zavatra hitantsika androany dia raha misy hetsika atao ampilaminana tsy misy faniotoinana ataoko angamany fa izay rehetrarehetra nanodidina ny tanjonjotra ny hetsika natao androany iny tsisy afaka hiteny hoe nisy fanembatsembanana na fanoitoinana ny fiainany vahoaka tamin'iny toeran'iny. Ny hetsika raha teo koa moa tsy hoe nandavanandro fa fotoana ataoko hoe voafetra ihany ary torak'izay koa no tokony atao teny amin'ny 13 mai voriana ny vahoaka ampahafantarina dia samy mirava. Fomba fanao maneran-tany raha mijery sika ny tantara ny zao tontolo izao dia misy ny atao hoe fora tamin'izany fotoan'izany tany amin'ny firenena Grika dia eo amin'io forum io izay moa maha ny forum no ivoriany rehetrarehetra sy ifanankalozan-kevitra ary miainga amin'izay fifanankalozan-kevitra izay no hitsiriny hevitra
ho an'ny tombontsoany maro anisa zavatra sotoavina malagasy ihany koa izany satria tsika mametraka hoe lohabary an-dasy tsika mametraka hoe dinidinga ambony latabatra tsika mametraka hoe teny fampierana ahoana moa ny anatanterana an'izany raha tsy mifamory sy mifanakalo hevitra ka rehefa anatanteraka an'izany izahay dia lazaina hoe ahina hiteraka korontana dia sakanana ny toerana malalaka izay tokony anatanterana an'izany sa toerana manana tantara ihany koa izay efa natokatsika eto Madagasikara natokatsika eto an-drenivohitra hitondrana ny zavatra maharary rehefa voitohitohina sy latsaka katerena firenena izay ma 13 mai ny tomboka tamin'ny faharoa amby 77 dia mandraky ny androany fa noho ny zavatra efa fanao eto amin'ny firenena zany dia efa manahy sahady ny sasany hoe korotana ny dikan'izany rehefa hamory vahoaka korotana noho n'inona raha nijeritsika ny zavatra mitranga tato anatin'ny andro vitsivitsy nisy ny filaharana teny Mahamasina nisy ny ainga nandeha tany amin'ny kianjany lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolotsaina nakatỳ amin'ny Ambohida nisy ny nandeha teo amin'ny lapan'ny fitsarana raha ireo mpilahatra tompoko dia tena ampilaminana satria faneho-kevitra natongavana teo fa ny herisetra dia avy amin'ny andaniny izay tonga dia nanao fitofirana bomba mandatsa-dranomaso sy ny zavatra maro isan-karazany ary tsy haiko raha voamarika fa ny omaly ny afakomaly tamin'ny andro talata efa nandrava ny filaharana efa nitodi-doha hiverina ody ny mpilahatra tsy nisy akory sommation dia efa nirefitra ny bomba mandatsa-dranomaso tena fa nitsakitsahana tanteraka tsy ny lalàna antsika eto Madagasikara tsony fa tena lalàna iraisam-pirenena mihitsy voahitsakitsaka sy nososena tamin'ireny fomba fanao ireny ka izay no tiako tenenina hoe tsy avy ety amin'ny vahoaka maneho hevitra ne ny fanakorotanany fa avy amin'ireny mpitandro filaminana ireny sy izay mibaiko azy ka eo zany hoe rehefa mamaly Andriamatoa préfet noho ny antony ohatran'izao misakana ny fifamezivezen'ny olona ataoko angamany fa ahoana moa zany fandrivarirana ihany zany rehetrarehetra zany fa efa fantatra moa fa tsy hanome izy satria efa nisy ny fangatahana nataon'ireo collectif des candidats hoe hamory vahoaka tao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolotsaina dia hitatsika fa ny lapa izay fantatra fa tokony halalaka dia lazaina fa tsy nalalaka indray mbola fandrirarirana iny dia mbola izy koa ny androany fa tsy sakana akory ho atsika izay mahatsapa fa mila manova zavatra amin'ny fitantanana ny firenena dia izy moa nanao sosikevitra hoe eny Magro izay tsy lieu public fa atao hoe tokotany manana ny tompony iny araka ny fanontaniana napetraka ao teo hoe nisy ve ny fifampirarahana za zao mifanatrika amintsika zao mitafa amin'ny mpiaino mbola tsy nahazo ny vaovao mikasika an'izay hoe nisy tokoa ve ny fifampirarahana anomezana ny toerana io kanefa kosa fantatritsika fa za Magro zany dia anisan'ny candidat ao anatin'ny collectif no akaiky ny mpitantana n'io orinasa io azo heverina hoe tsy dia isy olana aminy ny anome malalaka an'izany toerana izany ka raha isy izay dia ozy aho hoe andao ary tsika hifamory ao dia amelabelatra ao zavatra rehetrarehetra satria izay ny zavatra tedavitsika ny andro sabotsika teo andro tsy fesana dia mino fa raha ohatra ka vita izay fanomezana malalaka izay dia ho maro dia maro mihoatra lavitra noho ny androany ny vahoaka ho tonga amin'ny toeran'io satria vahoaka lina ihany koa ahafantatra ary vahoaka mila mampita ny etaetany amin'ny sombavam-bahoaka sy ireo candidat manam-piniavana sy faniriana hitantana ny firenena raha pitso any izay aloha ny zava-misy
raha mifehany zany tiako tenenina dia ny tenako izay tonga eto amin'ity fotoana ity mbola tsy nahazo ny fanapahan-kevitra fa ny fiheverako kosa dia efa azo atao aloha ny famory eo amin'ny magro amin'io andro sabotsy io maro dia maro satria raha ny fahafantarako azy malalaka dia malalaka zany toerana izany etsy andanin'izay nefany araka ny voalaza satria ny vahoaka izay eritreretina hovoriana dia ny vahoaka malagasy iray manontolo izay liam-baovao sy manan-kitarainana aminay sombavam-bahoaka dia tokony eo amin'ny ivony Antananarivo eo Analakely no anatanterahana n'izany fifampizarana izany fifanakalozana izany fampitana hafatra izany ka raha ny tena izy zany dia ny fanatanterahana n'izay tatitra sy fifampizarana fifanakalozana izay aloha dia efa raikitra fa ho ataontsika amin'ny sabotsy ny fomba natanterahantsika azy dia tsy maintsy ho tapaka ary tsy maintsy mampahafantarina ny tsirairay fa dia efa ny samby vonina aloha hifampiaino sy ny samby vonina aneho hevitra no afatra efa azo ampitaina amin'ny rehetrarehetra amin'izao fotoana izao. Ao anatin'izay raha mahatosy olombavolahoaka ny raharaha-pirenena moa zany raha antsika mahalala fa io izy io voapirofo aloha zany androany hoe nilamina le diabe zay aloha zany akita amin'ity androany ity hoe tena nilamina le diabe afaka manome antoka ny vahoaka kosa ve ianareo ary hoe anao an'io tady-toeraka amin'ny kolektifa hoe ilamina ohatran'izay ihany raha pito ilamina tanteraka ohatran'izay ihany ny amin'ny sabotsy. Eny tompoko raha nanaraka ianareo ny fizotra nyty tranga ankehitriny ity dia niainga tsy kelikely nisy dingana maromaro ny fanantona sy ny fampiresaka tamin'ny sokajin'olona sy ambaratonga mpahefana maro samihafa. Io collectif io dia efa nifanantona tamin'ny CENI, fanantona tamin'ny FFKM, fanantona tamin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana, fanantona tamin'ny Hervelona maro, firaisamonim-pirenena, ny sehatra politika, ny fianakaviam-be iraisam-pirenena, na ny avy ato amin'ny firenena mikambana, na ny ao amin'ny solotena ny mahasovivony firenena maro samihafa. Ny tiako tenenina dia zao tsy misy mihitsy ary tsy misy fiheverana hoe ambolo korotana na hoe anembatsembana ny fiainam-pirenena kanefa kosa misy zavatra izay tsy maintsy joroana ary tsy azo leferina dia ny fiarovana ny fiandrianam-pirenena sy ny ara-dalàna ataon'ny olona hoe filamboatsiary zany zavatra zany tsy filamboatsiary zany fa zany mahafirenena ny firenena izay no mahamalagasy mizaka zo pirenena malagasy atsika sary-piarotsika amin'izay mahamalagasy atsika zay sary-piarotsika amin'ity fiandriana nyity firenena ty ary indrindrandrindra koa sary-piaro amin'ny lalàna ny fe an'ity Madagasikara ty ka rehefa io ny rehefa io ny voahitsakitsaka rehefa io ny voahosiosy dia tsy maintsy mijoro ny pirenena tompona andraikitra ary izay ny zavatra miseho ankehitriny izay fijoroana zay nefany tsy midika hoe fanakorontanana izay fijoroana zay nefany tsy midika hoe dia tsy maintsy ho avy miaraka amin'ny fedina sy ny zavatra rehetrarehetra fa hevitra no aroso hevitra no arovana fanehoan-kevitra izy io fijoroana amin'ny fahamarinana satria nahoana satria efa matetika loatra rehefa nanjary fomba fanao teto amin'ny firenena fa nitsakitsahana ny lalàna tenako izay sombavam-bahoaka dia vavolombelona tamin'ny taona 2021 lasa teo volana desambra dia hita taratra ny ariary fa dia nososena tanteraka ny fepetra
izay rakety ny lalam-panorenana amin'ny zosy andraikitra ny antenimera-pirenena ametraka fitsipaham-pitokisana ny gouvernementa. Andriamatoa Prime Ministre izay fahefana mpanatanteraka misy azy dia tonga tao lampany antenimera-pirenena nanadiady sy ny baikobaiko ny eo anivony zany antenimera-pirenena zany zay tsy ananany zosy tsy ananany fahefana mihitsy ny antenimera-pirenena sy ny antenimera-midoolona zay no atao hoe parlementa no nomeny ny lalam-panorenana andraikitra anara-maso ny gouvernementa. Nefa ny izy avy eo anivony gouvernementa indray no niseho anara-maso ny fanatanterahana ny asa sy ny fanapahan-kevitra eo anivony antenimera-pirenena. Tena fahotana mafaty zany ary tena fandikana lalàna tanteraka mihitsy. Nefa ny gouvernementa io tamin'izay fotoana izay tsy nahafe ny fiakaran'ny vidim-piainana, tsy nahafe ny délestage mampijaly ny vahoaka, tsy mahafe ny fikorosofahany vidim-bokatra eto amin'ity firenena ity, tsy nahavita nanao famoronana asa, tsy nahavita nametraka ny fandriam-pahalemana, tsy nahavita miaro ny sambany vola malagasy. Be dia be ny fanakianana rakety nyny fitsipaham-pitokisana izay napetraka ny antenimera-pirenena iny dia ny fifampifezana sy ny raharaha anatin'ny antenimera-pirenena ny tsongolohany Andriamatoa Prime Ministre tamin'ireny fotoana ireny ka nahatonga ny solombavam-bahoaka maro dia maro anjatony nanapa-kevitra hanao ny fitsipaham-pitokisana. Nefa ny tsindry sy ny zavatra maro natao dia nataoko hoe maty ankarany nandamoka ny zavatra tokony natao tao amin'ny ara-dalàna. Ny lalam-panorenana no mametraka hoe azo atao zany fitsipaham-pitokisana zany. Dia tamin'ireny fotoana ireny dia nampitahorina ny solombavam-bahoaka tao maro anisa hoe nareo dia anao manimba ny fahamarina toerany fitondrana. Tsy manimba ny fahamarina toerany fitondrana ny filazana amin'ny gouvernementa hoe vitanareo ny andraikitrareo. Betsaka nisitrika anatiny ny antenimera-pirenena. Akory nefa ny fahagagatsika rehefa nizotra nandeha ny zavatra iny dia nahato tsy tanteraka mandrakity ny androany ary ny antony nampiatonana azy dia tena tsy misy mihitsy voarakitra ao anatin'ny lalàna naizanaiza mampalorena hoe tsy mitombona tsy azo raisina mihitsy zavatra nataony zareo tamin'iny fotoana iny satria naonandro ny fotoana votel nisy ny régulation ny eo anivony fisanavo lalam-panorenana inona tsy mazava tao anatin'ny lalàna tao anatin'iny tsy voasambana teto Madagasikara nisan'izany fitsipaham-pirenena io gouvernementa io mbola azosika sy resaka ihany koa rehefa avy eo satria raha ny apetraka dia hoe tsy amin'ny ara-dalàna nahatongavany amin'izany andraikitra nametrahana anazy zany efa ny tsipaham-fomba moa zany ary tsara ihany koa tadidiny tsirairay fa tsy nisy famindram-pahefana teo amin'ny Andriamatoa
vahoaka amin'izany andraikitra masina sy lehibe de lehibe izany ka ny zahay sombavam-bahoaka kosa moa zany izay miaina eny anivon'ny vahoaka dia tena ataoko hoe ny androtoko-piainanay raha tsisy manontolo mihitsy dia mifandray sy ianteherany reny taraina sy etaetan'ny vahoaka voalazanao teo reny. Volana oktobra tsika zao vao manangasanga fa iny volana septambra iny zay nisy ny fampidirana mpianatra dia tena nangaikaika tanteraka tamin'ny ray aman-dren'ny mpianatra mihitsy. Lazaina fa hoe maimaim-poana ny fampianarana eto amintsika raha eo amin'ny sekolim-panjakana. Tsy tompoko betsaka ny vola alohan'ny ray aman-dreny na ny amin'ny ambaratonga fototra na ny amin'ny ambaratonga voalohany amin'ny CEG sy any amin'ny lycée. Tsy lazaina tsomo ny any amin'ny fampianarana ambony fa dia saika andoavam-bola daholo zao ny sampam-pampianarana ambony eto amin'ny firenena. Izany hoe misy fomba filaza ampitaka ihany ao anatin'izay rehetrarehetra zay ary izay tany ale rehetrarehetra dia io foana no taraina ny ray aman-dreny voalohany. Ny antony dia satria ny ray aman-dreny dia mbola miandrandra sy manampiniavana hoe anondrotra ny zaza mba hihoatra n'izy ireo ka tsisy lalana afa-tsy ny fanabeazana sy ny fampianarana ny atongavana amin'izay nefa ny lasa sakana lehibe de lehibe reny mbola misy moa zany ray aman-dreny mandoa karama ny mpampianatra firamina. Mbola misy ray aman-dreny mandoa an'ireny sarany isan-karazany reny caisse école izay misy apany avy amin'ny fanjakana, misy apany avy amin'ny ray aman-dreny sy ny maro samihafa dia manjary vesatra ho an'ny ray aman-dreny amin'izao fotoana izao. Etsy andanin'izany ny andavanandrom-piainan'ny vahoaka koa dia tena sarotra dia sarotra. Fantatritsika moa ary ambetindresaka foana hoe valopolo isan-jaton'ny malagasy dia tantsaha. Fa mividim-bokatra n'ireny tantsaha-mpamokatra ireny izay mamelona sy mampisakafo ny malagasy dia mikorosofana sy midina foana ary anisany zavatra anamelohany tantsaha izay mifampiresaka taminay reny fanapahan-kevitry ny fitondram-panjakana manafatra vary tapitrisa taona na anetsiny taona avy any ivelany reny fa tsy mividy ny vary vokarin'ny tantsaha eto an-toerana. Ekena fa mety tsy ho ampy ny vokatra eto an-toerana amin'izao fotoana izao fa tokony reny kosa aloha ny nandaniana ny volam-panjakana, ny volam-bahoaka nampiasaina sitra ny ainy mba nanatsara ny kitapom-bola ny tantsaha-mpamokatra izay vao mitodika any amin'ny mpamokatra ny velany. Ary reny fividianana vary reny koa moa dia tsy misy mangarahara hoe ohatrinona ny vidianana azy amin'ny fomba ahoana fa dia efa izy tonga antsambo ny tsy haiko firy tsony dia ireny mitobaka amin'ny tsenam-barotra eto amintsika ireny. Ao anatin'ireny vary vidiana ireny amatsiana ny tsena eto amintsika dia misy ny ampahany izay mbola amidy lazaina hoe amin'ny vidiny mirary. Fa ny tenako tompoko dia afaka miteny fa ny ampahany kely zaraina, ny ampahany kely avidy amin'ny vidiny mirary dia ny ampahany be akana tombony amidy any amin'ny tsena mpabongady manerana ny nosy. Izany hoe tena tafiditra amin'ny fandrarahana tanteraka le fanjakana nefa tsy anjara ny fanjakana izany fa ny fanjakana tokony andrindra ny fandrarahana fa ny mpandraraha no tokony andraraha. Izany aloha dia zavatra tokony hipetraka mazava tsara. Dia rehefa mandraraha ny fanjakana dia dikan'izay maka tombony fa le tombony tsy makaty amin'ny kitapom-bola mpanjakana fa dia anjarantsika rehetrarehetra mamina velo hoe makaiza le tompony. Izany ny zavatra misy dia le sasam-bahoaka lasa mirefitra ao anatin'izany. Resaka ianao délestage. Nisy fiatoana kely nandritra ny lalao amin'ny nosy dia voatapitra ny lalao amin'ny nosy dia eo indray tsika sy délestage. Nefa fantatritsika tsara fa telo volana ny lazaina fa amahana olana izany. Telo herinandro tokoa moa izy. Izany ny zavatra misy eto amin'ity firenena ity. Ny foto-drafitrasa maro samihafa tsy resahana intsony. Naizanaiza le atsika zao eto Madagasikara dia potika daholo ny lalam-pirenena ary dia manimba ny fiara, manimba ny
fifandraisana ary manaela sady mitondra koa tsy fandripahalemana satria rehefa mandeha miadana ny fiara dia manararoatra mpanao ratsy manafika n'ireny fiara reny na rendrika ny fiara dia vola mikarena ny manamboarana n'ireny fiara reny indray. Famoronana asa betsaka ny malagasy tsy anasa ankehitriny, misy moa na vita fianarana dia tsisy asa horaisina. Tadidiko tsara fa nilazaina hoe champion any industrie Andriamatoa filoha teo aloha naminangana ony orinasa 700 industrie resantsika eto fa tsy orinasa majinijinika. Rehefa miresaka tsika industrie dia farafaratsiny zany misy famoronana asa any amin'ny 100 arivo dia tokony mba avoakany avy ao amin'ny nivon'ny fitondram-panjakana hoe firy zany famoronana asa azo taon'izany industrie 700 zay natsangana noforonina teo anivony zany fitondram-panjakana zany ka nazahoany Andriamatoa Rajoelina an'izany titre na champion industrie zany. Dia champion BTB moa izy zany fa indraindray koa le champion misalotra ny tsy tokony ho izy fa tsy dirako lala izy satria sosialim-bahoaka ny resantsika eto fa ny tiako hiverenana farany angambany dia hoe rehefa ao anatrehany fahasahiranam-bahoaka dia misy an'ireny hoe vaditsinjo inona daholo tosika fameno dia misy vola zany omena voalohany indrindra aloha ny masotsivana tsy fantatra hoe rehefa iza moa zany dia mahazo, dia rehefa iza dia tsy mahazo, dia rehefa aiza dia mahazo dia rehefa aiza dia tsy mahazo. Tsy ho resahana eto moa zany ny madiko sy ny gonibary sy ny rehetrarehetra fa ny tiako apetraka dia ity rehefa nampandany ny tetibola mpanjakana 324 ny teo anivony gouvernemanta dia nisy tetibola 250 millions de dollars nindramin'ny fitondram-panjakana ao anatin'ny 20 taona trosa zany tsy haiko mamadika an'izany amin'ny vola ariary 250 millions de dollars trosaina atao vola tosika ho zarazaraina ny vahoaka sahirana. Mety ho tsara ny hevitra fa ity ny manahirana ny saiko ao anatin'izay raha zay dia hoe rehefa hitrosa ihany ve ireo olona tsy aleo zavatra amorona asa ahafahany tsirairay mamely tena toy zay hoe hitrosa vola ho zaraina dikan'izay zany vola tsy amokatra fa rehefa zaraina izy dia ihany dia tsy verina tsony ny momba an'iny fa dia amorona indray mandeha hitrosa indray amin'ny manaraka nefa raha nananganana orinasa zany na nanampiana ny tantsahana ohatran'izany dia miodina ny vola dia miteraka arikarena ho an'ny firenena fa zany le anatsaina vao tamin'iny tetibola iny moa zany dia ny vinavina raha araka ny fisy teknika lazaina dia anatin'ny 5 taona nga no izarana azy sy ny ohatr'izay fa dia ataoko angamany fa tsy dia izay loatra no iadina ny fahantrana, tsy dia izay loatra no entina nampiana ny vahoaka fa fomba hafa hoentina mamokatra anosehana ireny mpanao asatanana mpanangana orinasa majinijinika sy kelikely reny manao ny fomba samihafa mba amoronana asa zay ny tokony natao raha ny fiheverako azy fa tsy hoe indrambola hozaraina fotsiny dia rehefa tonga any dia akaizatsony moa zany ny zavatra manahirana amin'ity fitondram-panjakana ty amin'le lahara-pahamehana sy le politika apetraka izy ireo. Tenako moa zany filohan'ny Vomera mpanombana ny politika mpanjakana betsaka ny zavatra azo resahana momba ny politika mpanjakana io eo amin'ny lafiny sosialy, amin'ny lafiny toe-karena, amin'ny lafiny maro samihafa ary ny vonona amin'izay izahay teo anivony anteny mera-pirenena indrindra ny teo anivony ny Vomera izay ny tena moa zany no mitarika an'io Vomera io dia hitanareo tadidinareo angamba fa mbola tsy voaja ihany koa ny lalàna tamin'ny fotoam-pivirina ny anteny mera-pirenena farany teo satria tsy nasa niady hevitra taminay Andriamatoa Premier Ministre sy ny gouvernement izay tantaniny fa natao ny tatitra rapport d'activité izay ferany lalàna hoe tokony nataony zareo ampiandohan'ny fotoam-pivirina efa aty mamaraparana efa aty vao natao dia tatitra kabary tsy valira fa dia natao ny tatitra dia nijanona teo nefa ny lalam-pandrena tena mihitsy arahana adihevitra dia ny fampiresahana teo dia aloha tapitra ny tatitra vao miady hevitra
dia tsy nisy moa dia tapitra ihany ny fitaom-pivoriana izany daholo ny zavatra misy eto amin'ity firenena ty dia nefa ny fomba tokony anarahana maso sy anobanana ny asan'ny gouvernementa satria gouvernementa efa nitsipahana gouvernementa tsy nahavita ny fampanantenana gouvernementa tsy mahafehy fahasairana bahoaka gouvernementa tsy mitondra vahaolana dia gouvernementa misalotra ndraikitra tsy anazy ankehitriny raha matosolo mba vahoaka ao anatin'izay rehetra zay olona oatra niza daolona sehatra toy ny ahoana moa zany no asainareo avy am'ireo le hetsika izay karakaraina amin'izao fotoana izao reo zany asainay ho avy ny vahoaka malagasy ray manontolo no asaina ho avy fa ny mahafinaritra dia ty izareo mihitsiny no miazakazaka hoe zahay hiaraka aminareo zahay koa natevin-daharana ao anatin'izany ny syndicat maro samihafa ao anatin'izany araka ny voalaza teo ny mpisehatra politika anaty antoko sy vivonana maro samihafa ao anatin'izany ihany koa ny olon-tsotra tantsara ny ataoko hoe sokajin'olona rehetrarehetra mihitsy amin'izao fotoana izao no tena manana fahavononana sy finiavana hoe tolona iaraha-manana ty fa zay koa ijoro ny tenako moa dia fanerakasera foana amin'ny vahoaka dia tao anatin'ity herinandro ity dia betsaka mihitsy no nilaza sy naneo fakasitrahana hoe zay tompoko dia vonona satria hitanay fa mitarika mihitsy no miatrika sy mitondra anay fa tsy miafina ny rinany satria tsarony vahoaka fa tamin'ny 9 sokoarivo Andriamatoa Andry Rajoelina rehefa nanao ny reny hetsika reny dia hoe roso zao fandao ary dia inona moa nataon'ny lehilahy tsy haiko akory lehilahy zany nahoana fa miala moramora izy dia ny vahoaka no vipaka teo fa ankehitriny kosa dia hitatsika fa mijoro reo ray aman-dreny reo olom-pirenena mandray andraikitra reo fa dia tena ampasahina no mitarika amin'ny vahoaka ary izay ihany koa no mahatonga amin'ny vahoaka malagasy ankehitriny tena ampahavononana sy ampasahina ihany koa no miaraka mizotra amin'izany fanehoan-kevitra izany miaraka mizotra amin'izany fiarovana ny firenena tanindrazana iombonana zany sy ny tanjanaka ihany koa satria ady ho an'ny taranaka izy ity araka ny voalazako teo hoe ny lalàna tsy maintsy ajaina tsy maintsy arovantsika fiandrianam-pirenena tsy avelantsika ho zimbazimbaina zany rehetrarehetra zany no mampitsangana ankehitriny na ny tenako anie tsy dia mpanao an'ireo hetsika reo fa rehefa tonga ny hoe tsy maintsy atao kosa satria tsy azo ekena dia tsy maintsy mijoro zay mihitsy mantsy saika nytaniko satria misy karazana faneho-kevitra mety hoe mamendry fendro ho an'ny hafa mety hoe marina ho an'ny sasany hoe mitovy amin'ny atrambo zay ihany ty tolony ty lazaina fa tolony ty dia eo dia anina fa rehefa avy eo dia taraiky eo ihany ny vahoaka fa mpanao politika ihany no mahazo tompy dinina tokoa mety hoe tena mahasany hafa azy ty tamin'ireo efa hita teto hatramin'izay raha matosolo mba vahoaka ka antony anamarinanao hoe tena tsy maintsy mijoro amin'izao fotoana izao zay mihitsy tsy maintsy mijoro isika eto Madagasikara satria voalohany indrindra aloha tantara mipetraka eto amin'ny firenena dia nampiseho foana hoe rehefa tena misy ny fotoana atao hoe latsaka katerena ny firenena dia tsy nisy foana ny malagasy mijoro hitatsika zany tamin'ireny andro ny ady nanoerana ny mpanjanaka reny indrindrandrindra moa ny samy matadidiny tamin'ny 770 nisy ihany koa ny hetsika maro taty-ariana izay nijoroany rehetrarehetra nisy ny raha latsaka nisy ny ainana foy ka isika amin'izao taona 2024 zao indray ve no tsy hijoro sy andray andraikitra anatrehany ny efa nataony tany aloha faraka ny lazaiko teo hoe atreto aloha dia tena fatra-panatsa ny ataoko hoe ny filaminana ity hetsika ity tsy nisy mihitsy erisetra tsy nisy mihitsy fiantsina tsy nisy mihitsy fanizibazibana ka hoe nisy fananan'olona voazimbazimba potika na fomba hoana na fomba hoana ny antony ilazako an'izany satria tamin'ny fotoanandrony nisy nandray fahefana teto fa nisy n'izany lundi noir zany anie teto Madagasikara zany ny fomba natongavana tamin'ny fahefana tamin'ny fotoanandrony
7 février 7 février tamin'izany fotoana zany samy matadity ny rehetrarehetra mampalahelo reny ary tsy tokony isy tsony ka zay nytenenako tery ampiandohana hoe izahay dia tsy miditra amin'ny herisetra fa ny mifanatrika no manao ny herisetra kehitriny amin'ny olona zay tanapolo ane no entina souffleur izy souffleur izy zao dia tsy maninona moa fa vokatry ny tany zany tsika vahoaka mpamokatra ny maro anisa dia zay tokoa angambany no atao hoe tena famantarana nyty hetsika atao ty fa tsy nisy mihitsy hoe avy miainga fa ty amin'ny mpanao fihetsiketsehana sy mpaneho hevitra hetsika na zavatra natao ka hoe miteraka fanakorontanana amin'izao fotoan'izao moa na mipetraka ambony vato to manahirana tena mahavoasambotra mihitsy hoe vato namelakafatra angambany dia hoe nisy zavatra tao anatin'iny vato iny dia zay no tsaiko aloha tena nampitombona 4 zany zao ny en'Andriamatorina Randriamasinoro ny fiazonana azy ny fiadanina Ramatoa Solomamboka izy ilay mipetraka teo ambony vato voasambotra tena zay mihitsy ny tenako moa niaraka tamin'ireo solombavam-bahoaka namana dia mitsidika anazy teny indrometona zay teny omaly zay tao dia mahafinaritra aloha dia tena lehilahy mahery Irina Randriamasinoro zany secrétaire général ny antoko tim dia tanora fa tanora manam-pasahiana be herim-po ary izay ihany koa ny nahatongavanay teny satria nametraka izahay hoe anatin'ny firaisaka inatanteraka koa ty zavatra atao ty ary indrindrandrindra koa tsy irery izy ao anatin'ny zavatra atrehan'izao fa dia eo mandrakariva ary tena mijery akaika ary mitady zay fomba iarovana anazy sy ampanajana ny zony izahay tonga teny solombavam-bahoaka vitsivitsy maromaro dia tsy haiko moa zay fandehan-javatra fa rehefa tonga teny zahay dia nisy camion zandary anankiroa non camion polisy anankiroa ngeza dia ngeza camion zandary anankiroa dia voiture blindée anankiray teny dia voiture blindée anankiray teny daholo tena antony fa zay foanany ohatra misy hoe fampitahorana fandrahonana intimidation zay moa filazana azy amin'ny teny vahiny satria eo foana ihany zany arak'izay voalazako zay hoe misy fomba fiantsiana hafahafa fa izay moa zany dia mipetraka ampilaminana sy ataoko hoe tena tony dia tony ao anatin'izay rehetrarehetra zay zay ny zavatra misy fa mbola endrika fandrikan-dalàna ihany koa ane zany satria raha tsy misy tena hoe zavatra porofo mazava tsy tokony ho voatana fotoana ela be ohatra zany io olona io fa tena ny zon'olombelona sy ny lalàna rehetrarehetra kasikan'izany procédure zany no vohitsakitsaka mbola porofo anankiray mitohoka amin'ny tendany ihany koa hitsana misy anankiray tsy dia misy resaka loatra dia tsy maintsy ato zany zany hoe mpifaninana nefa mpifaninana afaka ihany koa miray saina sy mivondrona ary miray hina noho ny tombotsoa pirene be zany raha ny fiheverako maro amin'izy ireo fa dia miaraka atandriko amin'ny ankapobeny maharaka ny fivoarany raharaha ry mba miombona ny eto an-drenivohitra amin'izao fotoan'izao satria sa hoe mety hoe raharahan'ny vahoakana tananarivo ihany izy ty ny information ampiana-tananareo tolo maro dia maro ny fiankona sy ny fampaherezana amin'ny fomba maro isan-karazany ary izay koa no mahafinaritra samy naharaka atsika misy fampahafantarana faneho-kevitra sy ny voango ny collectif ihany koa solotena amin'ny distrika maro dia maro revo-partany amin'izao fotoan'izao dia ao anatin'izay moa ny ao avangain-drano ary izay ihany koa mbola mampiavaka indray mandeha satria soa moa fa misy an'ireto tambazotra pirenena reto dia misy tokoa ny maharaka mampalahelo moa tsy ny rehetrarehetra satria izay ihany koa zany lesoka amin'ilay politika niseho teo
le fifandraisana eto firenena zany a misy no takatra misy ny tsy takatra ny lalana ifamezivezena ka teo moa tsy ao anatin'ny voakarakara mba anamorana zany fivezivezena izany fa raha ny renivohitra distrika indrindrandrindra sy ny tanàna sasatsasany a dia tena mahatsiaro tanteraka hoe iaraha-manana ny titolona ty ary na dia ao anatin'ny campagne ny jorofo zahay ao Vangaindrano amin'izao fotoana izao dia maro dia maro mifankaherezana ary mamela kosa angamba satria mety misy manaraka dia magnano kopatagna miaraba asika Vangaindrano agnabagna sy moasinana zanakay itoa asika naby izy ty an'io tany miendaky zalafo da sy agny koa vilavila gny tany asika gny tompona andraikitra amin'io miaraka aby sika mifagnetagna isika laha teo mitaritaky agnaby koa nareo mamanga amina agnaby zay agny ka avela sika ho vilavolain'olo tanà mandray andraikitra isika mifagnometagna isika fa sy mainsy afakeo i olo sy ilay isika ny osanaky agny izy moda tanàna agny saotry eny ary miresaka jorofo ianao tena matao solombavam-bahoaka mino fa tafity zay afatra zay fa misy message voaraika hoe niakatra ny vidin'ny souffleur mihoatra ny vidin'ny lavanille misaotra indrindra ny vahiny teto amin'ny plateau mety mbola misy afatra ve na teny amarananao azy a hoe tsika mamarana ihany ko zany ny androany aloha fa ny manaraka moa zany mbola tsy maintsy isy androbatao solombavam ny afatra moa zany tsy maintsy misy araka ny voalaza teo ampoipona ary tsy mipetraka tsika raha tsy tratra ny tanjona dia tsara verina ihany satria mety misy zao vao mandray ny fandaharana dia ny fiomanana ny fifidianana tsy azo ekena ny fomba nanantanterahany vomera pirenena maleo tena momba ny fifidianana ny seni tsy ekena ny fomba nanantanterahany fametrahana lisy-pifidianana vaovao birao-pifidianana sy ny pitsopitso maro samihafa bileta tokana be loatra ny aya ka dia tokony fanambarana anton'ny fandraisana andraikitra manoloana ny toedra raha-pirenena zay mifamahofao amin'izao akatiky ny fifidianana ankehitriny zao zay tsapako fa tandomindozana indray ny tanindrazantsika amin'ny mety idirana amin'ny krizy ka hanampitrotraka ny fahantrana lalina efa mandifotra ka tsy ho zakany sarambambem-bahoaka intsony izaho Andrena Soavina Sarla manamboninahitra ambony colonel Amperinasa izay safidina andao vetivety ny tanindrazana noho ny antony ara-pahasalamana ka lasa mipetraka aty ivelany izay fantatrareo ny andraikitra ny raisiko sy ireo mpiara-dia tamiko tamin'ny taona 2024 sy 2025 reny ka nandraisako adidy teo amin'ny fireneko nataoko ireny amin'ny mahamanamboninahitra ambony ahy mitolona tsy miravoravo tanana isika samy manao zay tandrify saotra tompoky lahy mankasitraka tompoky vavy misaotra indrindra
to solombavamahoaka ao anatin'izay fitondranao hevitra teto mifandarana angaretin'izay fa nirira zafimanatany so manam-baovao faraparany ianao ampitaitsika amin'ny mpijery sy ny mpiainao atsika amin'izao fotoana zao. Ny faraparany aloha ngamba enikatsa dia ny eo ampiandrasantsika zany satria dia mitombo andalana zany reo maniry te handray anjara anatin'izao hetsika ampilaminana sy tolona ho amin'ny fiandrianam-pirenena sy ny fahafahan'ny Madagasikara izao. Samy andritsika ny vokatra eo amin'ny kandida sy ireo syndika maro samihafa fa ny lehibe anko dia ny fanambarana zay ho ataony ray aman-drenym-piangonana FFKM. Ny tsaroantsika dia niezaka nikaroka lalana trany ireo kandida efa nisy hoe ny solombavambahoaka ny Madagasikara vavita tamin'ny Vangaindrano, fionan'izy ireo tamin'ny CENI, ny fionan'izy ireo tamin'ny ACC, efa nisy ihany koa ny fionan'izy ireo tamin'ny volony Européenne, ny fionan'izy ireo tamin'ny Nations Unies, tamin'ny PNUD, SADC, efa nisy ny fionan'izy ireo tamin'ireo communauté internationale zay eto Madagasikara avy amin'ireo masovo maro samihafa ray aman-dreny nentim-paharazana, fa efa nisy ihany koa ny fionan'izy ireo CCS tamin'ny FFKM, fa misy moa zany tsy sampotra tamin'izany ary misy ihany koa tsy mipotra tamin'ny fionana tamin'ny ACC ary misy ihany koa mbola tsy mipotra tamin'ny fionana farany teo. Dia ho hitantsika eo satria zava-dehibe ny ahafahana mahazo ny fandaminana hoentin'ny FFKM zany sy ny aminy hoe inona no zavatra ambarana zany fiombonana ny fiangonana kristiana eto Madagasikara, satria misy fomba fitenenana zay hoe ny tany misy olobe tsy miady zaza, kanefa misy zany misy tsy manome asiny no an'ny olobe eto amin'ny firenena amin'ny avinavikevitra sy ilay efa fieritreretana foana fa hoe lehibe mandresy stratégie sy ny sisa sy ny sisa, fa ny andrasantsika io zany tsika dia hoe inona mitranga amin'ity tapany ariva ty dia asaina isika anaraka amin'ny vaovao. Ho an'ny rapitso mbola mitony hetsika hamme toromarika ihany ireo kandida zany dia tsy maintsy ho ampitaina amintsika mino isika fa ny solombavambahoaka ihany koa dia tsy maintsy hanana ny fanambaran-kevitra ho amin'ny olom-pirenena mikasika indrindra ny tatra zay kasaina izy ireo ho tanterahana amin'ny asabotsy izao efa namaly ny préfecture efa nitondra fanazavana teo ihany ny solombavambahoaka Joasy Leonor, fa tsy maintsy hanao fanambarana ny fomba ofisialy angamba ireo solombavambahoaka mba hahafantarany vahoaka ny programma amin'ny sabotsy izao. Enkazarako tomanatso misy ihany koa ny vaovao mandra-piandrin'izay ty aseho atsika amin'ny sary ty fa vaovao nyrotsaka avao zao atsodzay zay ny fomba tsotra ahafahantsika milaza azy nirotsaka ny taratasy zany avy amin'ny ministère ny fanabeazam-pirenena ho fanafoanana ny fahafahany société canal 7 vidéo events mampiasa ny plaza Peflo izay nanao fifanarahana 3P tamin'ny fitondram-panjakana na fanananamboatra ny olonay plaza Peflo izay efa toerana fitondrana varotena, efa tena toerana podikasa rava no narenina ho lasa toerana ahafahana manao fialamboly, ho ahafahana manao trandrahana amin'ny lafiny ara-kolotsaina sy fampianarana maro samihafa ilay plaza Peflo izany fa dia nivoaka ny noty raha ny nambarany ty noty ty miandry ny fisehoan'ilay izy eo amin'ny sary eo motsy zany tsika ahafahany rehetra mahita azy fantatritsika fa ny canal 7 events dia ny kandida Robert Landre no nanangana nyzany orinasa izany tamin'ny fotoanandro niary fifanarahana ara-dalàna 3P ity nahazahoana nyty toerana eo amin'ny plaza Peflo ty rehefa potika nandritra ny telopolo taona latsaka ny le grand amphithéâtre teo Peflo io dia nirosony ny sehatra tsy miankina ny fangatahana fifanarahana 3P ministère mba ahafahana manajary an'izany no avozina tanteraka zany ho lasa moderna ary dia izao zany ny ambara ny ty voalazy ty dia hoe nisy ny fandikana ny fifanarahana 3P zany hoe nisy ny événement politique ny 20 septembre 2024 tao amin'io canal 7 vidéo events tao amin'io plaza Peflo io zany raha ny marina nefa satria misy mpanao gazety isan'andro makany dia formation fampianarana olona mandoko
no natao tao amin'io plaza PFLO io tamin'io daty io, zany hoe tsy déclaration politique atao ary efa nitandremana mihitsy zany satria na Andriamatoa Robelandry aza tsarotsika tamin'ny fotoana nirotsahan'ny fidiana filoham-pirenena nilazany fa irotsako fidiana filoham-pirenena dia teny atokantranony no nanao an'izay fanambarana izay hoe candidat izy izany dia io moa zany formation analoko no natao tao resaka éducation zany fampianarana resaka loko fa dia zao zany ny vaovao efa miaingy zany nisy zavatra nampimeana hitako farany teo averenkely namana technicien hoe reto reto ve dia olona veritady potra utilisation à des fins io mihitsy de plus aussi la mise à disposition de l'amphithéâtre un bâtiment administratif à des partis politiques pour porte atteinte au principe de neutralité. CCI vato dia nomena valaparany para tamin'ny fotoanandro dia bâtiment administratif ihany koa zany CCI vato zany bâtiment public dia nalalaka tsara nampiasana ny tondany an'izany dia eo mihitsy le hoe tena misy mizana tsindrinila tsy raha ty compte tenu aussi de la gravité de ces manquements et dans l'urgence de préserver la neutralité du bâtiment administratif au olona lokony emany fitsarana Sainte-Marie neutralité du bâtiment administratif ino ty voambolany ty zao le mampimey atao tamin'ny tsindrinila tena zao le misy fiandanina izay mampietsika atsika vahoaky dia miariary izy amity dia mazava be madame le ministre zany fa dia ianao moa mpahay lalàna dia mampieritreritra ihany hoe zao ve ny ampiasana ny fahaizana lalàna eto amin'ny firenena io le natao teo valo amby roapolo septembre mazava tsara io fampianarana maimaim-pona fanamboarana loko pointure à l'eau et à l'huile lavable politique ay tsisy politique io natao tao tamin'ny valo amby roapolo septembre voalaza ao anatin'ny note io hitatsika io irahantsika malala tsy fantatro hoe aiza eny io aloha misy lokomena nampianarana tao hoana fanamboarana lokomena io zany natao hoan'le mpandrarana ho an'le olona hoe te hianatra ikirakira loko anangana orinasa ivarotra loko de formation momba n'izao no natao tao amin'ny plaza PFLO io ary ny tanora nahazo tombotsoa satria tsy meriny formation tao nandalo tao formation famboleny fiopiny ny resaka tourisme ny resaka fampananana asa ny resaka numérique ny resaka teknolojia formation nahazahoana tanora analinaliny tombotsoa nananganana asa anjatony maro manerana nosy natao tao amin'ny plaza PFLO io le valo amby roapolo septembre io iverenatsika le fanambarana teo fa dia mazava be moa zany izy ty tsy tonga ho azy satria ny vaovao zay voarahetra ihany koa dia efa nisy ny menasy nampitaina tamin'ny nampiaramiasa tamin'ny candidat Robelandry ny amin'ny hoe ataonay ny fanalana anareo amin'io plaza io zay zany le izy dia izy io zany fa migadona ataon'izao fitondram-panjakana izao ny fifanarahana 3 pieds mazava tsara satria nisy vola be na anarenana an'izany tsy nisy nampiasa ny plaza PFLO ary efa potika maimbo maloto ny fitondran'ny olona teny mamididina mialatsiny ray aman-dreny reniko ianao eto fa tena fitondrana mpivaroteny zany natao tao amin'ny plaza io fa navadika ho ivitoerana fahanamanome fahalalana ho an'ny tanora ary ny ministère fanabeazam-pirenena dia manana fotoana isan-kerinandro afaka mitondra mpianatra ao fa dia zao zany ny zavatra misy eto amin'ny tany sy ny firenena vaovao faraparany ihany koa izy ty dia zaraina amintsika mianakavy ny précision nentin-dra matosolombavahoaka momba ny hoe neutralité du bâtiment administratif sy ny principe de neutralité politique de l'administration asa rery olona le plaque rouge tery amin'ny CCI vato na le CCI vato natao fivorinana toko politique sy ny sisa palais des sports sy ny sisa fa raha ny vaovao azo efa be dia be ny plaque rouge ny lasa plaque mainty satria ho ampiasaina amin'ny fampelezan-kevitra amin'izao fotoana zany rehetrarehetra zany dia ity koa ngamba fa niry no amarana antsika ny fandarana aloha amin'ny androany
fisaorana mitafotafo an'ireo vahiny maro samihafa teto hatramin'ny marain'ny andro fa dia tantarany toy moa zany izy ty re olona tsisy miala eto zay ny fomba tsotra hitenenantsika azy a samy tompony ty Madagasikara ty daholo tsika menakavy ary mananjana keto a dia samy mahalala ry sarisarika amty firenena ty misaotra anao raha matao solom-bahoaka misaotratsika rehetra ihany koa magasitraka ny mpanao gazety sy Ratolo Janary Faniry Razafy Manantany ny tenako moa zany no teto androany a dia manapitafa teo ihany koa ary fidy raha manandraibe ny vahintsika koa nisy maromaro a i Coco Rasamy avy any Antala ihany koa ny resaka teo a ny ray aman-dreny Ralter Jacques avy eo amin'ny ARB a iza koa so dia misy adiniko ray aman-dreny Gérard Andrele Microvation ihany koa efa teto ihany koa hatramin'ny marain'ny andro a sotratsika rehetra tompoky lasy tompoko vavy raha pitsondray ny fotoanatsika amin'ny folora tahaka ny mahazatra eto amin'ny plateau ariva ny Tsipriany fampahalalam-bavao veloma tompoka.